Isso. Isso. Ambo e Marina, não foi bela e bendrinda. Andiamo a nitro mitari kana ya now. Si mi si Sabata ti ai now atao. Ni diane retre wantana now. Kayori na milieri now. Maereza, au kai tombandai. Riva wakana dria manitra. Wani firene now. Si mi fiangona now. Si mi tanana. Aria occasion no, sei sita poni. Ada tante la chi fica sani wani olo. Si un pano poni. Ni fianco na bambini na trani. Potati tauna. Manna la kindrai. Potati tauna. Manna la kindrai. Na te wazire ulana. Fanenjena si fana razzina. Nijora trani fiango nana. Ne ufitiava nassi filai sanchina. E fa manera antani za ogni apocalipsi. Na lei l'airo a non anduani. I tuoi gioro a trani siamo trani. Andani trano fiaffarani. Maereza, au kai tombandai. Riva wakan andria manitra. Ogni firene now. Sini fiangona now. Sintanana andria manitsika. Mi choro. Nanoni filona na. Maereza. Ma dove fa Jehova non banao. Miorena. Asa giovani fitiavali. Ontangiola, otrattari. Vieni la nitro. Fiaina na mandra chizai wanzika. Maereza. Au kai tombandai. Riga wakan andria manitra. One firene now. Sini fiangona now. Sintanana andria manitsika. Aria occasion now. Sei sita poni. Ana tante la chi fica sani wani olo. Si rompano poni. Ni fiangona bambini na trani. Potati ni tauna. Manara kindrai. Potati ni tauna. Manara kindrai. Isso. Maereza, aria kai tombandai. Isi colonavo fidi di Cristi. O heri wani firenenzika. Sirio tanana nandria manitsika. Avelau Jehova anna Aogositra poni. Hitai si un bendrei gnoloni. Canavo mafia zaniali. Sai a mi gioro mahatoki atrani. Te lo
wanyandanitra maheza ariao kaitombandahy isikolona voafidiny Kristy ohery hoany firenensika sy ireo tanàna nandriamanitsika avelao Jehova anao ny sitrapony hitaisy omindreny olony kanaho mafiazany ady saya mizoro mahatoky atrany taionao raity fiangonanay homatoky nainona mitrangety tsy alaminy fa marinanao aneho faolona boatsonao taiokoire
l'église Apokalypse. Rassemblons-nous pour louer le Christ au stade Barea Mahamasina. C'est là qu'on célébrera ce jour mémorable. Ce jour mémorable. Un long chemin parcouru durant toutes ces années, de la patrie jusqu'au-delà des mers. Les prophètes ont prêché le message amin'ny Kianja BAREA izay amin'izao fotoan'izao mampita mivantana ny fotoam-bavaka izay rahana amin'ny Fiangonana Apokalypsy maneran-tany. Mivantana amin'ny onjam-pefatra dia fanambarana sy ny Facebook ary ny YouTube izay azontsika raisina avokoa izay rehetra. Arapaina avokoa aloha isika rehetra izay manaraka ny tambajotra rehetra, isika aty amin'ny faritra, isika aty amin'ny ivelan'ny Madagasikara. Irariana isoa ianareo mba hitafifaliana azo fafinaretana ao anatin'izay fanarahana mivantana avy aty amin'ny kianjan'ny Barea Mahamasina izay. Ezaka izay ny ampita tsaka sy andavany, ezaka izay ny atomombana ny fifandraisantsika kanefa naizanajany aza mirary sabata mahafinaritra ao antsika rehetra ary mirary tontolo andro feno fahombiazana ao antsika tsirairay. C'est là qu'on célébrera ce jour mémorable. La victoire est déjà préparée pour toi. La sagesse faisant ton étendard et bénédiction. Chaque jour elle suit l'unité, notre force de croyant. Jour de fête à Saramanitra, louons le Seigneur Tout-Puissant. Un grand moment aujourd'hui est unique, nous tous élevons nos louanges. Oublie les soucis qui t'accablent, ta maladie déjà disparue. La victoire n'existe qu'à travers le combat, les ennemis déjà épuisés. Célébrons car aujourd'hui c'est fête, célébrons réunis ici ensemble. Réjouissons-nous, louons le Père, les familles bénies encore une fois. Au stade Barea Mahamasina, nous fêterons ensemble, c'est à Saramanitra. Oublions tous les combats passés, tous les soucis vaincus pour toujours. 30 ans déjà, l'église Apokalypse. Rassemblons-nous pour louer le Christ au stade Barea Mahamasina. C'est là qu'on célébrera ce jour sacré. La victoire est déjà préparée pour toi. La sagesse faisant ton étendard et bénédiction. Chaque jour elle suit l'unité, notre force de croyant. Apocalypse, toujours vainqueur. Te lo bolotane, mi Fihaonam-be Apokalypsy. Ndao ifampitaone, hiderani Kristi. Kianja BAREA Mahamasina, eo no ankalazana ilay andro malaza. Lalandavi trefa vita, tao anatin taona maro. Tetontanin razana gatrani apitan drano masina. Nitorian paminani, ni afatrin tompo, nampieli fazavana. Oani bawa kamaro, meteo asire wadite wiro fichapana. Siniemo trisai fani joratrani, refandramani trano momba signai. Lei satana resi fuona trani. Mandrosi sika, simiemo tra insoni. Fani tompo mombanzika, e un pandre si attrani. Hey, hey, asandrato,
manitra Fotoam-be Nasionaly Isi care tranandra trafiderana di noi Irolana miangiati, miaretinau Uafakasadi, mi fante senazi, mi sirazi miadi Iro fa vale fare racasadi Arabaina, fa frettini andro anni Arabaina, ta farà che tu anni Noi fari ideri lai rai, ni piana cavi o taiani indrai Kianja BAREA MAHAMASINA Eu isi chi feti, fa sarà manitra Adi noi daholo, ireu adi altri sai Niolana retra ore si manda chissà Te lo polo down mi Fihaonam-be Dawi van Pitaun Hiderani Christi Kianja BAREA MAHAMASINA Yonol kalasana ilayandru masina Ni fande se ne fa bomana wanao Ni fa entrenato tu fila matao Ni fitayana manara kisana Lo fila isankina Hey what's it campino Apokalypsy Monday si atrai Mivantana vety amin'ny kianjany BAREA isika ny amin'ity maraina ny sabotsy fahavalon'ana Aogositra itya idealy no miaraka aminay amin'ny fanolorana ny amin'izao zao arabaina avokoa isika rehetra raha izao ianao no tafaraka aminay isaorany ihany koa ireo ekipa teknika rehetra izay matotosy matimombana ny fifandraisantsika eny amin'ity maraina ity raha ny zava-misy ato amin'ny kianjany BAREA teto dia efa tandrozotra mity efa tamin'ny 5 ora sasany tamin'ny 9 ora maraina no efa tandrozotra ny lahatra nisy filaram-be nanodidina ny BAREA izay nisy ireo pino niditra tato amin'ity kianja ity amin'izao fotoana ifampiresantsika izao dia efa manomboka feno aloha zany ny ery amin'ny gradin ery izay miavaka tsara ny loko manga sy fotsy aloha zany amin'izao vanim-potoana ifampiresantsika izao efa manomboka tonga ihany koa ireo vahiny isan-karazany izay isan'ny antoko samihafa izay tonga ety an-toerana ny amin'izao fotoana izao ary eo ampandaminana eo ampanataterahana ny fandaminana rehetra moa zany tompony andraikitra isan'ambaratongany ho antsika izay mety mbola tavelana taraiky any ambadimbadika any dia iantanina isika mba anaja atany ireo fandaminana ireo tsara ho fantatra rehetra izay efa napetraka nandritry ny fotoana nanomanana ity hetsika goavana ity izay faha-30 taona ny fiangonana Apokalypsy ilaina ny manaraka fandaminana ary zanak'Andriamanitra mora lamina ihany koa isika ho antsika izay mbola ety an-dalana dia ampangano ihany koa ny dia ao anatin'izay satria efa manomboka feno ny toerana ato dia mety tsy azo toerana intsony ianao raha toa ka hoe mbola tavela ny ambadimbadika any dia izay nao ny antanantsika ny amin'ity anio ity ny rarinay dia hototosa matsara ety amin'ny kianjany BAREA avokoa isika rehetra ho antsika tsy afaka nivoaka ny tokantrano mety tsy tonga aty toerana noho ny antony manokana dia ny rarinay mba azo fafinaretana ahita fifaliana ihany koa nareo mandritry ny fiarahana aminay ny amin'ity anio ity zany Andro so miaraka amiko
Jehova ni anao nisitraponi. Apocalypse, Apocalypse, Fotoam Zainolas Fasoavanao non ias Fitiavanao Gesù Cristi Non atoizani Apocalypsy Ino feu maheri si manait No atau manakua kosi atau maheri faika Nierinao no nampa erianai Se nampandesianai fona tramisai Fotoam Zainolas Ieri no nas Signala yanao Ieri no Cristi Non i tanta naiti fiangona naiti Apocalypsy Wami tangana rimpanopo Asa che trakani saina Fani heri ni fanai No heri ante ananda Zai si traponi E che si ara uni fitantana Niau amboni Mi saina mi foa Dio E fa vita fanne che na gata fa giovani Ma heresa Au che si chi tombandai Rato joa di sarotra Asa manai Fai fatelo polo Taun an caffè no heri Ni andrea mani in sicazione mera uire Through deserts, rivers and fire, but we came out victorious. We are more than conquerors. Apocalypsy Jehova no dera insika Fizilo Antoniza
mihangina tsy saotranao iray fa telopolo taona izaho ity fiangonanay fiderana sandratray hoanao mandraky izay noho ireo soalive nataonao nahatratrizao telopolo taona izaho Ciurezi mandrakizai notahinao katra trinity fety leibe samiu salama wambininao na keli na leibe fiderana sandratrai wanao mandrakizai no iro swalive natau nao na trizau telopolo taunisa Fiderana asandratrai androani Hallelujah Hosanna mi fiangona now no tantani now mi sandra darayo Hallelujah telopolo taona lasizai no niorena ni fiangonanai Telopolo taona lasizai no niorena ni fiangonanai ilai litori ni fanambarana ni bokini ya Apokalypsy Dio in gavetto Madagascar no di Torina ni fa savana abbiamo la impamina ni raizai ni inandria mani trarai Ici le verre Barea. Wow! Fihaonana ho antsika rehetrarehetra sy orakora kabe! Ya! Leo masitsika échauffement kely aloha le onja mahita anazy daholo tsika rehetrarehetra avy aty amin'ny D25 avy aty miainga ny onja tsika manisa efatra. Miainga manao zao makany mapakaty a. Isa! Roa! Telo! Efatra miainga ny onja! Van! Sady mioraka mioraka. Yeah! Mandeha. Mimafy mioraka. Asiorakoraka! Hoan Jesosy nivoninahitra. Le mitazona elo mba hetsiketsika ely elo azafady ge. Ataovy miakatra ambony ambany fotsiny elo elo nareo azafady. Isa roa telo zay mitazona elo. Teneno akaikinao a.
fa fifaliana tsy manam-paharoa ny androany sady zany e tsika ny amin'ny tribune centrale Sabata magnano ve tsika ato amin'ny chorale ato ya makasitraka asina onja départ aminareo ato ambany sy niatsy a isa roa telo taware sady mioraka sady mioraka sady mioraka sady mioraka makasitraka asina tehaka voninahitra Andriamanitra mahafinaritra be mijery atsika ao anatin'ilay akanjo a feno voninahitra Andriamanitra fotsy sy manga androany zany tena omeo maximum mihitsy ny fifalitsika tena tafiditsika sady zany ve rehefa miditra ny ray aman-dreny pastora Mahiolina avy eo a sy ireo manam-pahefana dia raisitsika mpifaliana ampanajana mihitsy a ho atsika arehetrarehetra izany tsy ny eto amin'ny Barea ihany fa ho anay izay manaraka anay amin'izao fotoan'izao a manerina Madagasikara aty aty ampitan-dranomasina ny aty Afrika ny aty Azia ny aty Eropa rehetrarehetra aty dia manao kokoa atsika rehetrarehetra e aiza le tanantsika mba mifanofahofa tanana fetanana ho antsika Apokalypsy 30 taona aiza le vonona vonona Apokalypsy 30 taona makasiraka to sady afaka manaraka an'le hira mandeha antsika tsy mila varimarina mihitsy fa tena mifaliana davara Hallelujah, fa mia cangia pozzi mange. Lady, mahatala donania sanno to puri andrie. Andrea mani tarezzi tua fa satrie. Quando gioca si magage. Hallelujah, fa mia cangia pozzi mange. Oh, chi che li ne io fatte na magaga. Na tongi za usiana umba uta Apokalypsy zana ni fanambarane ni tondra ntsikareta mitanikana okikeli ni ofate na magaga na tongi za usiana umba utafarati Apokalypsy zana ni fanambarane ni tondra ntsikareta mitanikana live matala njona sana utombo yandrie andre mani taresi tuafa satrie vamo joka timagage Hallelujah, a mia cangia fossi manghea. Live, ma dall'angiona mia sanno dopo le andrie. Alle mani terra ti tua fa, satrie. Bobo gioca si magage. Hallelujah, a mia cangia fossi manghea. Aove, saute. Vai, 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 vai. Tauni zao arino ni joroana nana na barani paminanya ni laya fatrao oluna ruata mini za ikono ni antomboani anche trine ire wani bawa kanao telo polo tauni zao arino ni joroana nana na barani paminanya ni laya fatrao che socio oluna ruata mini za ikono ni antomboani anche trine ire wani bawa kanao live mahatala njona nya sanno to Andrea mani tarezzi tua fa satrie Uomo gioca ti magage Alleluia fa mia cangia fossi manghea Live ma dalla giornania sanno topo e andrie Andrea mani tarezzi tua fa satrie Uomo gioca ti magage Alleluia fa mia cangia fossi manghea Entana kan sigareta sa bola si andalana kan kasa ni mo dyan
Kianja BAREA MAHAMASINA mba vitibitika satria efa afaka fotoana body anomboka amin'ny fotoana ety an-toerana amin'izao raha izao a izay any an-tanànantsika rehetra izay mbola mety varivarina ny vativatikana ny lalana ihany koa nafaingana izay izay a dia asaina manokana amin'izay maro ataletanantsika misy an'ilay grovarofa atao anatin'izany iry zany mba tsisy ny olana eo zay atao metsiketika mahafinaritra mangasiraka tokoa tsara ny manamarika fa mivantana amin'ny fahita lavitra RTA sy ny matv izao fotoana lehibe androany izao a izay fanamariana ny fahatelopolo taona ny fiangonana apokalypsia maneran-tany saika tonga avokoa ny sotena ny lavalosy rehetra sy ny manerana ny vazatany eto amin'ity kianjany BAREA itya hitatsika amin'izao a eo ihany koa ny manaraka atsika amin'ny alalan'ny GTV ny canal 114 eo ihany koa izay manaraka anay amin'ny alalan'ny tambarotra sy ny pejiny radio fanambarana amin'ny alalan'ny onjam-peo radio fanambarana ihany koa 7 marjefy ihany koa izany zao ho atsika eto amin'ny C11 sy ny C12 mijery kely zany tsika somary ohatry mbola bangabanga kely dia raha ohatra hoe misy somary teritery amintsika dia mba fenona kely azafady a izay zany toromarika avy any amin'ny ray aman-drentsika C11 C12 somary mbola malaladalaka dia fenotsika tsara mihitsy a izay mamadama kely zany a ny tompona ndraikitra ao anatin'izay rehetrarehetra izay sala amin'izay ihany koa ny ato amin'ny tribune centrale ato ambony ato zany a hitatsika somary mbola misy banga kely dia fenotsika foana izay rehetrarehetra izay a mba entanana ny tompona ndraikitra andamina izay voakan'andriamanitra izay a mankasitraka to mba mihetsika kely ny diakona azafady a le olona rehetra ny ambadika zany a tambadiky ny central sy raha mety hoe mbola misy olona vo miditra mihitsy amin'izao fotoana zao a dia tonga dia ampidiry ny tompona ndraikitra ato amin'ny tribune central ato a izany ireo olona zay mbola tsy tafiditra mba mena toerana eny ambony satria mbola malalaka dia malalaka dia ny toromarika ihany koa rehefa tena hanomboka ny fotoana isika ka mikiadina eto ny ray aman-dreny pasteur maiola sy ireo vahiny manakaja zay nasaina dia esoritsika avokoa ny akanjo zay tsy fotsy manga zany fa tena ataontsika mamirapiratra fotsy manga ty mandramasiny ty merci
ia filazana vetivety a ho atsika rehetra zay manao akanjo akoatra ny foty sy manga tokony asorona rehefa miditra ny ray aman-dreny pasteur Mayol. Ato zao misy akanjo mavomavo maromaro a esorony reny rehefa miditra ny ray aman-dreny a tahaka izany koa tsika ato amin'ny C12 ato. Ao tsara daholo ve asivorakoraka hoe vonona sa tsy vonona. Rehefa manao vonona dia intel ilay vonona fa tsy indray mandeha. Vonona sa tsy vonona. ia ato mbola tsy feno ato amin'ny tribune centrale ato a tompona andraikitra ao ngamba ny diakana tonga dia mandray andraikitra avetrany a ho atsika vahoakan'Andriamanitra any amin'iny partian'ny Sainte Famille any a tokony tonga dia tarisina ato ambony ato diakona tokony manao an'izay fandaminana rehetra izay. Zao a toromarika kely a raha ohatra misy zavatra hitatsika eny akaikitsika eny na mety hoe mandeha amin'ny toalety anao dia mety nahita vola 200 ohatra rehefa tsy anao le zavatra dia manantona ny tompona andraikitra ianao a diakona eo akaikinao. Ok a satria vahoakan'Andriamanitra madio fisainana manana fahazarana tsara makasitraka tompo. lay vahoakan'Andriamanitra rehetra atsy amin'ny Sainte Famille a sy ato akaiky ny pharmacie ato amin'ilay accès ato amin'ny P2 sy tsaiko P4 dia mba ampidiry ny tompona andraikitra kely a miditra makato amin'ny centrale zany dia mameno amin'reto ambony reto izany mba ataontsika malakilaky izay a fa mandeha dia mandeha fotoana tsika efa tena dodona hideran'ny tompo. Asurakoraka be alors sinon onja ndray are ato amintsika ato amin'ny C27 C28 a asitsika onja ndray mandeha makaty isa roa telo efatra tsika rehetrarehetra sady mioraka sady mioraka sady mioraka mandrava mandany Jericho. Mimafy ny oraka mimafy raha vao mifarana ato dia atony ray mandeha ndray ny onja dia miverina verina ato ndray ny onja isa roa telo sady mioraka tsika mankasitraka tompo isika ato ambadiky ny écran ngeza be ty a écran géant ty a ato ambony t 24 litre zafady a aloha mba miala ambadika ireo tsika zafady dia mba fenotsika aty ambanimbany aty mbola misy seza malalaka ireo a izany ampitiavana be tompoko a makasitraka izany. mba fianotsika malakilaky kely ny tompona andraikitra zafady a ampanajana tompoko a mba ampidirina le vahoakan'Andriamanitra mbola ao velany ao a ato amin'ny Sainte Famille zany sy miparty avato akaikin'ny pharmacie ato a dia tonga dia ampidiritsika ato ambony ato zareo ato amin'ny centrale ato amin'reto seza mahafinaritra be ato ambony ato reto a izany a satria isy sary miainga avy amin'ny drone ny ambony any a sy mipakasaritsika ivoaka mahafinaritra be ny fisehoany maneran-tany a saty zany ve merci.
ranavavy Isaya Mayolna mba ilaina vetivety azafady ilainy SG ranavavy Isaya Mayolna mba iangaviana mba iona amin'ny ray aman-dreny SG azafady makasitraka tompo le davina maika ianao saotra tompo Asura kurage! Saotra tompo misy ray aman-dreny be zay ny akaikitsika eny tsy haiko misy toromarika kely tonga aty zany hoe misy vola sakosy eo akaikiny eo dia tsy tadidiny le fiverenana any amin'le toerana dia raha sendra mba ohatrany hoe akaikitsika zay dia mba akardeo kely dia miresaka amin'ny tompona ndraiky nareo avy eo makasitraka tompo sady metsiketsika kely na ny ekipe tongotra fotsiny areo mpitoeranao mainao nyzany izy zany a zay aza atao mandalo fotsiny zao fotoana zao satria fotoana ifaliana ao amin'Andriamanitra The old wounds fall down like rain on the stone. The joy takes my arm and says we're not alone. Your faith in my eyes, my praise on your skin. This love is a river that keeps pulling us in. Apocalypse 30 years, we still dance, we still stand. Apocalypse 30 years, God put fire in our hands. alatsaka kely mozika zao satria efa amin'ny sivora-katrika zao tonga dia mise en place isika rehetrarehetra mba tsy misy mandehandeha intsony tompoko azafady isika rehetrarehetra fa azaitsika izay satria efa amin'ny sivy zao zany hoe afaka minitra vitsika dia hanomboka ny fotoana amin'izao sabata izao na amin'ity sabotsy ity zany dia tena ifaly isika rehetrarehetra tsy misy mivezivezy intsony makasitraka tompo nomena ambintsoa aty arina aty izy mitady any kai sasy marina azafady mba alainay tao ambadiky ny estrade makasitraka
cazzo, Itao si siamo i tratrimo, anche i triniamo i marina, poi mi tombo a ciani, na che li asano ne andoani, mi tombo non li fitaiani, mi tombo non mi taricanai, cattivo chi vi manda chi sai. Joyeux anniversaire, Apokalypsy. Te lo colocauna, Volai toi, volai a catra, te lo colocauna, mi tombo ni tai a trani, i goromin fa marinana, aeri si tombandai, Ogni fai nena. move your body. Te lo colocauna, Indre tu sai in bola mi solo, ma nu ani lei pa minani, non fidiani rei tonda nai, i vavakasi hanno quasi, annintano avindrai, i tombo a ciani fino a nai, ni fiango nano ni tarika, ni fiene no sambatra, fitayana avindrai, wani sai mino si manara. Mankasitraka ny tompona ndraiky raha efa mitady feno le ato amin'ny ambony ato amin'ny central fa izahantsika hatrany ampidirina mameno an'ireo bangabanga kely ireo sisany dia ao tsara ny saritsika paritaka manerana zao tontolo zao. Ny diakona zany aza mampiditra any amin'ny gradin intsony aloha fa tonga dia ampidiritsika ato amin'ny central ato ambony ato ry zareo. Ok, makasitraka tompo. Aiza le urakoraga! Makasitraka atsika. Sady mira zay mahay. bisogna Apokalypsy. Zay indrindra. Sady mihetsiketsika kely. Aiza le kirofarofa, aiza le kirofarofa. Apokalypsy. Zay mihitsy. Kirofarofa ny avy any Deko, ny avy any Antala, ny avy any Nosy Belleville, ny avy any Tsirmandidy, manerana Madagasikara rehetrarehetra tonga eto a. Aiza le kirofarofa e! Makasitraka fa hitanay mahafinaritra tsara. Rani joritori si aminani, pastor mailo non itarikanai, isorana atrani ni fitayani re. Si o toi zai razia nau, ila Jehova rei non nyaru sinyai. Minu zai fambola utai nau, ta trintelo polo ta una manara kindrai. Vengono in fama, sinene. I tori in fama, rinene. I tori fila zanzara, lingatetto Madagascar. I parita che rantani, e tondra un pino e l'andani trani. Arabine nori apocalipsi, now we feti si fali anduani. Anzi daholo in pino retra. Iari feti si tare dreccia. Timmi alla mi fa marina ne, oh voki fitaina, andau isi kirahina. Joyeux anniversaire Apocalypse. Aiza le mira! Non fambole i tori. Tesoro mi fa marina na. Kely sisa dia feno ato ambony ato. Kely sisa. Sy any ambadibadika rehetrarehetra any mbola tsy nahazo plasy ato amin'ny tribune central la. Miakatra ambony ao tsika. Mamaly mafy tely Apokalypsy.
Okay, tombandai, dahalai si anababi, man fianguna now, sinifirene now. Faya now, ile fava fidi. Kwa maireza mijoro ya now. Eu falalanda vitro mai favita. Ninga teu faravoita. Ni tu yang katso pasani sa doda andra no tapaina. Ansava tsava, amboi marina ke itrini zao. Fiango nandeibe no aurinao. Nyangri pirai sanki nanzika, chula niena minta tazika. Faya sami fa endrena, anorina fienena. Udara trikisti, iti fiangona nanzika. Aizany tanatsika eto amin'ny tribunal centrale. Os aniversários. Deva, yaraka. Sai, aizany tanatsika. Tsika rehetrarehetra. Yara mifaofo. Makasitraka. Zay, atao miofofo mahafinaritra. Io makomanary le onja. Ato aminareo rana bavonja. Isa, roa, telo. Sady mioraka. Misaka. Mailmailny atao amin'ny chorale là tonga dia mitohy aminareo. Atao amin'ny tribunal centrale any amin'ny chorale là. Yeah. Woo. Après 3, alléluia. Isa, roa, telo, alléluia. Makatsitraka tompo. Efa akaiky ny iray mandray pasteur Mayolla sy ireo manam-pahefana manakazanao saina tamin'ity androany ity dia rehefa tonga izay miditra ny iray mandrentsika dia mapiana kely vetivety ny elo dia esorona le antibalina maintimainty mavokely. Ok, vaoka an'Andriamanitra mahafinaritra nareo e. Asiana teka ho anareo e. Makatsitraka. Saotra tompoko. Christian, Dieu donné, how well known name, a holy name. Misy zazakely mahafinaritra kely atojo ny aina zanakiraha lasolo ranapavosolo. Raha ohatra ka hoe mety tsy hitanao zanakao mifandiso aminao aza mikropaka. Teneniny eo akaikinao hoe aza mikropaka hoe. Tsisy atahorana. Sady zany. Misy balizy alefa ny Jehova tsy hita maso eto miambina antsika rehetrarehetra sy ny taranakitsika tompoko. Christian, anointed as a child of God. Dieu, the living word forever, the Almighty. Donné, a gift from heaven. He restores people to righteousness, becoming a radiant name, like an everlasting shining star for all people across the world. A strong man, a wise leader, a voice of love and wisdom, uniting hearts and souls. Prophet, my hope, messenger of the Holy Spirit, restoring people to Nore, efa vonona veterano tompo e. my hope, Efa hitako tena di mafy mihitsy ianao io. Atsangano tanatsika anankiroa re. to righteousness, Miato. uniting all Miara miofaofa viavana. Isa, roa, telo. Manaraka an'le rythme. Zay. Sady miorakoraka e. and never gives up. He's attractive, adherent. Etsiketsika tsara ianao. Through kindness, he's merciful, indulgent, compassionate and forgiving. He's loyal, walking in integrity and sincerity, honest, full of truth and respect, optimistic, always seeing the positive side of things, loyal, open and welcoming to everyone, able to connect with people from every background. Since the day you were still in your mother's womb, Jehovah had already honored your name. For you are a holy calling and a sacred Kely sisa dia feno bringing ato ambony. the
makasitraka anareo vahoakan'andriamanitra rehetra manaiky alamina lars zany hoe a miteny anareo teo aza mikoropa karaha misy zavatra mitsanga raha ohatra misy fianakavitsika mety ao anatin'ny tsy fahasalamana aza mikoropaka fa efa misy médecin bien volama natao nany amintsika rehetrarehetra ny mandehandeha andro zareo a reny hitatsika reny aza mikorapaka fa complet ny accessoire aiza le teky aza vela atory apokalypsy telopolo taona averina apokalypsy telopolo taona fonina fonina zay miomakomana amin'ny oditsika rehetrarehetra satria efa migadona ny ray aman-dre pasteur maiola amin'izao fotoana zao zay rehetra lalovany a dia kopakopa tanana amin'ny endrika tsikitsiky sy miramirana sady zany fonatra ho anady indrindra azavarina sy ofaofa Fihaonanay vertiveno ankalazanay andro malaza tsy misy ohatrizany neto Madagasikara manerantany ararao tifany andro anio fotoany ray miavaka izy io itayanao ila Jehova ray io ambininy atrany io mandraky izay Isicaretri zao nono filiani Haneunya tarani simboninai Wama erezianao Oki tombandai Wadifayenenao Silpiangonanao Oka Jehovah-nao Izay straponi Keuitanao anio Miatsana mponi Andresia trani anentsirera Ufamogeno pitayanani Fianenai Andresia trani anenitsirera Andresia trani anenitsirera
ya efa hiditra ny ray aman-dreny pasteur Mayolla itsika rehetra zay manao akanjo akoatran'ny fotsombaga mba esorona kely akoatran'izay invité spécial zany itsika rehetra zay manao akanjo akoatran'ny fotsomanga mba esorona kely fa hiditra ny ray aman-dreny pasteur Mayolla mba hanatsara ny saritsika ato zao mbola be dia be manao akanjo mavomavo menamena esorona kely reny azafady indrindra tompoko ao daholo ve fonina sa tsy fonina horesitsika mpitiavana be ny ray aman-dreny pasteur Mayolla tsika rehetra mbola verina ihany filazana zay manao akanjo menamena maintimainty a mba esorona kely reny azafady a mba hanatsara ny saritsika dia ny elo rehetra tokony mpiana avokoa rehefa tafiditra ny ray aman-dreny pasteur Mayolla sodra lira tompo Lalanda vitrefano di avina ni juro atraintsini emotra tanteraka ireo faminaniana na kely azaniny andohana faravohitra-pasany sadoda ankaso andrano tapaina ansavatsavano ny aingana ho any diakona toromarika aingana be ho an'izay olona zay mbola tsy tafiditra avy eritrany tonga dia ato amin'ny tribune centrale ho any diakona zay tonga dia eto amin'ny tribune centrale ny vahoakan'Andriamanitra ny ampidirina Manerantani zauni Apokalypsy na leilairo anonyanduani hito ijoro atrani ziemo trani andani trano fiafarani maereza aukaitombandai riva wakanandria manitra wani firene nao sini fiangona nao sintanana Pare vencike! Dare! Resika! Amin'ny orakora-pifaliana ny flou international i Fiangonana Apokalypsy i ray aman-dreny pasteur Mayolla mifady eto amin'ny Kianja BAREA Asiorakorake! Miara-mitentsika rehetrarehetra tonga sona ireo isa roa telo akasiraka tompoko sika eto amin'ny D1
manomboka ty indray ny onjany efa aveo a itsika ty amidea aiza le orakorake zany raha amandray pasteur maiola mifady aty amidea aty amin'ny sisina ankavia ty no isy anay am'izao fotoana zao aiza le ofaofa tanany tonga sora amandray zay mietanetana tsara Apokalypsy avy aty Amerika ny Etazonia tonga miaramira sy mioviarimihika Apokalypsy avy aty Afrique natsimo na varatra République de Congo tonga eto sy tafaraka Apokalypsy avy aty amin'ny continent Antarctica ny toetra miny finoana tsy misy mikitikitika navy eto Madagasikara no miaona Antananarivo manjanga Toliara Toamasina Antsirana na Fianarantsoa navy a Maurice na Comore sy la Réunion aiza le orakorake Réunion Kristi no mampiray antsika ho iray fanay na aiza no misy antsika tsy misaraka ny fosy fanay ny fitiavany Kristi no sady miter mandrakizay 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 Parabaina tratrini feti Parabaina tratrini feti Parabaina tratrini feti Telupulu teuna manara kindra io makomantsika am'le orakoraka itsika vaty amin'ny sisiny aty veo veo onja isika veo okey Apokalypsy avy aty Azia Mifoam-bavaka aty Chine Shanghai Beijing sisy safa Apokalypsy avy aty Europa miray feo sy manapoka La France Lyon Bruxelles sy reo tsy voatanisa Apokalypsy avy aty continent Océanie Australie Nouvelle-Zélande Indonésie Mélanésie Micronésie sy Polynésie ny kristiana leterany Bazantany e fatra na firenena na foko na fiteny samihafa io makomana le olona amidea atsy a isa roa aiza le olona Mbola mirapiratra ny fahazavana avy antsinanana Pasteur Maiola ary amin'ny faritra atsinanany masika rehetra any faritra atsinanana Pasteur Maiola sy ny ankona vady aman-tsanany asy orakoraka beo zany aiza le nomokary amin'ny sisiny ary ataon'ny nidiram-pastora awe aiza le onjy oy varina be nareo manaontsika vaty amin'ny akavanana ty manaonja makany amin'ny faritra makany amin'ny tsena Pasteur Maiola ray roa telo sady mitsangana oy rassemblés dans cette grande place ouverte orakoraka be à vous qui asatsanga nondra à vous qui venez de l'Est à vous qui venez du Sud atao ambony be daholo ny tanana ao anatin'izany iry zany atao ambony be daholo ny tanana alefa aza lateka Pasteur Maiola venu d'Amérique des États-Unis venu ici chante ensemble louer Dieu aza latanana aza latana Apocalypse venu d'Afrique du Sud comme du Nord de la République du Congo venu ici pour nous atao ambony daholo rejoindre ny tanantsika leka dawal Apocalypse
asivorakoraka be fa mangingina mbola tsy amina orakoraka tonga dia homanina namtoreleny io ny za dia mararindray dar ao vonona be tsika ato a anaonja ndray tsika vonona be satsy vonona ao ary manisa telo a isa roa sao ino lasa tsika atao amizay 21 izy atao amizay 17 sady arana orakoraka ao tsika atao amin'ny 24 vonona atao korala lasa asina orakoraka continuera de briller de l'ouest, de l'est, du sud, du nord, des quatre coins de la terre. Jésus est Seigneur, Jésus est Seigneur, Jésus est Seigneur. aiza le hofahofantanana sy ny otatsika manomboka ato manomboka ary amin'ny ilany arindray ny otatsika isa roa telo Que cela est toujours de mieux en mieux. Encore 30 années à venir. Que cela est toujours de mieux en mieux. Dans la joie tous ensemble. En louange tous ensemble. aiza le tehaka Apocalypse à travers le monde. asina orakoraka Telopolo tauna. efa tazantsika midina amin'ny c 25 milay mandreny pasteur mayola asy vahofahofatanana marika fiaravatsika azy efa vonibonitsika ao amin'ny c 22 ao a miaraka amin'ny groparopa raha misy a
Arioka che obanau sei si traponi. Hey, hey, hey. Telo polo tona feno vitaina. Feno vitaiana. Tona feno famongena. Assegura cura que Siga do Inscrivez-vous de à toi. Aí tá no Mivantana. Eu. Feno vitaiana. Feno famongena. Mandaram Sikiara lá, você falou Fusia Bulia Bavia. Mandaram que sabe a Nirana Bavia, você falou Maga Abulia Bavia. Omni 72 Visan Zai. Assim, vou botar aqui o Mago Piara Bavia. Arana Ura Cura Gabe. Zanzara tona tinizei telopola lasizei arilirari soazi minha zaka awana tini telopolo tauna malaraka aminya lalani lei Jesus Christi telo Androsi telo Alina. Amen. Como heresiana. Senhora Kureka! You mana dari hujan makan dalam Ariam nilan dari. Hey, rala orangnya. Hujan. Ira mafe. Murah kasat murah.
kay tumantay, oh, fianco na na. Aiza le urakuraka, ufa tanana zay lalovany ray aman-dreny pasteur. Tout le monde en chauffe. Aiza le urakuraka. Zay. Miaingana ny onja very amin'ny vehivavy mangamanga very amin'ny sisery. Isa, roa, telo onja. Iny fa va miaingy. Dao, toizy. Ufa tanana. Urakuraka pe. Ici le Fihaonam-be Apokalypsy del Fultona. Sangana daholo tsika rehetra, sangana daholo ny fiangonana rehetra. Haoa, sady mandio anto, heoa, sady manomalompatana mariko fiara-batsika ny ray aman-dreny. Aiza ho voay daholo ny kiroparopa rehetra. Heoa. Kianja BAREA MAHAMASINA. Kianja BAREA MAHAMASINA. Kianja BAREA MAHAMASINA. Ratatatao amizay. Fanrulei benianio, si mi si wa trizani, iro
kizai Isaura na trani ile Jehova mpahari Nitantana ni vimbina na halavorari Nidiana ya tisai Ti uso la faka Tawana tingeji zai no afaka Etina ya mina urai Anionisia inanai Batayonai Handresizai Indrindri rauno fidi nao iktari kanai Pastor Mailol Sinyan kohonani Ishora trani ya toki ni fana inao Hey, hey, hey Ata wabutana tiaka. Ingreti Zaiva Wabutana tiaka. Tayona Andresi Joyeux anniversaire, heureux anniversaire. Yanauri Apokalypsy, Arabai Nanyo. Joyeux anniversaire, heureux anniversaire. Yanauri Apokalypsy, Arabai Nanyo. Tishu Diswanjar Ami fiarova nao, Fahazolanitra Fihaonam-bavaka Ovoni Naitao ile iraitsito. Ireu Favalonai Horesi avokwa. Semua butana tiaka. Abuta, abuta. Sinaun kurake Yang kira ini unsa tamna reu fefavet maitana na reu Isa Rua Tian Yang kira unsa Makan Man Rio Masaba Kurana Apokalypsy telepon tahunya Pastor Melonitori Marina Foi bem oi Amboi Marina Manera tani ni Apokalypsy Telepon tauna Amiti tauniti Paminanize No fidiani Jehovah Namina nawe Nadia Tinino Paminanize No fidiani Jehovah Namina nawe Nadia Tinino Dem saltana o papa Ni tori sinana Bara nilala na marina Batu veri Dem saltana o papa Ni tori sinana Bara nilala na marina Batu veri Dem saltana o papa Ni tori sinana Bara nilala na marina Batu veri Dem saltana o papa Ni tori sinana Bara nilala na marina Batu veri Siga da luan tripina va mandare Untuk remen ni pasir mayo lam sabtu sau Ayo tali urak kurak siga Manera tani no mahanya narani Manafagagana sinisi farani Famina nyene famaro no tanteraka Panaradia simetireraka Famina nize no fidiani Jehovah Namina nawe Nadetimino
Asina orakoraka sy mba hofatanana antsika tamin'ny tribunal central sika vahina saina manakaja tonga sodoko aiza le hofatanana Joyeux anniversaire! Arapaina ny Apokalypsa sy ny firenena malagasy nahatratra ny 30 taona. Urakoraka be! Urakoraka be! Alefa sorony onja miavy aty avaratra re. Isa roa telo. Atsika ty amin'ny tribune re. Urakoraka be! André, un homme qui demeure ferme dans la foi. Christian, moi en tant qu'enfant de Dieu. Dieu, la parole vivante pour l'éternité, le Tout-Puissant. Donné, un don venu du ciel. Il ramène les hommes à la justice, devenant un nom rayonnant, comme une étoile brillante pour toujours, pour tous les peuples.
et ne renonce jamais. Il est attirant, attirant les autres par sa bonté. Il est indulgent, compatissant et prêt à pardonner. Il est loyal, marchant dans l'intégrité et la sincérité. Honnête, rempli de vérité et de respect. Optimiste, voyant toujours le bon côté des choses. Ouvert et accueillant envers tous, capable de créer des liens avec chacun. Depuis que tu étais encore dans le sein de ta mère, Jéhovah avait déjà honoré ton nom. Car tu es un appel sacré, une mission divine, apportant la lumière et le relèvement des nations. Prophète Mayol, messager du Saint-Esprit, apportant parole et prophétie à travers le monde entier. Pasteur Mayol, éclairant le livre de l'Apocalypse, ramène les hommes à la justice, unissant tous les chrétiens. Prophète Mayol, messager du Saint-Esprit. Mayol, messager du Saint-Esprit. Mayol, Asuteka surakurake. Tuplas tupvavi. Satria moa isika amin'izao fotoan'izao dia andray ny filohan'ny fanavazana izay anatsika sy ame voninahitra izao fety izao ampanajana nandrasantsika ny filohan'ny fanavazana Madagasikara. Dotry nangintsika laosina onjakely ary ary amin'ny sisiny ary e. Satria miditra eto amintsika amin'izao fotoan'izao ny filohan'ny Repoblika ny fanavazana Madagasikara. Orakoraka be! Mikadona tanteraka eto ankehitriny ny filoha Repoblika Madagasikara, ny filohan'ny fanavazana manasantsika rehetra fiangonana hitsangana ao anatin'izany rehetrarehetra izany. Sady arahantsika tehaka tompoko. Dia tsy iza zany ny filohan'ny fanavazana fa ny filohan'ny fanavazana dia ny filohan'ny fanavazana ny Madagasikara. Asiorakoraka be! Atao faran'izay maty be! Eka! Noho ny fitiavan'Andriamanitra izao fiangonana izao dia tonga anotrina ny fanamariana ny fahatelopolo taona ny fiangonana Apokalypsy maneran-tany ny filohan'ny Repoblika fanavazana. Asiorakoraka be! Madagasikara. Atao ambony be daholo ny tanana dia mitehaka sika fiangonana. Ao! Asiorakoraka be! Azalatanan.
Asa le tanano Apokalypsy Kianja BAREA MAHAMASINA Apokalypsy Kianja BAREA MAHAMASINA Kianja BAREA MAHAMASINA Asa le tanano to butsana daholo Andau isigi fali Alla roti ile andro malaza Tingeri taunani apokalipsi Assara manitra Andau yarandio Adinoi Io sento mani Fandrule I benianio Simisi wa trisani Io fanengeina Annatawa trisai Sezi kaitumbwana wanai mandrakizai Ni famarinana efazonai Ni fitayana manarakirai Refamidera ni tompu ilairai Asa Asa Joyeux anniversaire Heureux anniversaire Yanauri Apokalypsy Joyeux anniversaire Heureux anniversaire Yanauri Apokalypsy Arahabainayo Mitombo atrani Mijoro amahereza Okitomba da isika Wanifire Asa ura kurakabe Andrea Manizzi Ura kurakabe Asa tabe buntanana Fluan fanafazana ny Republikan'i Madagasikara mikady matateraka eto mikanja BAREA MAHAMASINA amin'izao fotoan'izao tomplasy tovavy ho anareo izay manaraka anay amin'izao fotoan'izao orakorakabe raha isika amin'ny fifaliana izy Ni fiangonanai asa ledeka Nao mandrakizai Isaura natrani Ile Jovan Bahari asa ledeka Na halavorari Ni diana ya tisai Ti uso la faca Tawana tingeji zai No afaka Etina yaminaurai tonga eto amintsika ny filohan'ny fanavosana orakorakabe orakorakabe tonga samatsara ny filohan'ny fanavosana ny Madagasikara Votena modeli hana votiti ndosinai asa le tanana atao ambony tsara ny tanana Mandrakizai Joyeux anniversaire amin'ny fifaliana no andraisan'ny Apokalypsy manerana zao tontolo zao anao Monsieur le Président ny fanavazana ny Républicaine Madagasikara orakorakabe Tisudi swanjara Fiarovanao Fahazolanitra Ovoni mandalo Ile irai mandalo izao eto amintsika rehetra asy orakoraka mampetoko ny filohan'ny fanavozana Madagasikara orakorakabe sady miaraka miteka mira andrapazony zareo plasya Mandri venia wantananae Si simbola matorie Mandri venia wantananae Si simbola matorie Yao, yao Sei fami foa Fazzi matori Apokalypsy polutaune Kianja BAREA MAHAMASINA Apokalypsy polutaune Kianja BAREA MAHAMASINA
Maina miaone Tompoko lasy tompoko vavy satria moa noho ny fitantanan'Andriamanitra mahagaga dia feno 30 taona ny fiangonana Apokalypsy maneran-tany. Noho izany asaina avokoa tsika fiangonana rehetra hitsangana andao radontsika ny ira faneva ny fiangonana Apokalypsy maneran-tany. Jehova Tompo Masina midina manatrehana ilay fotoana ho anao ankalazanay ny voninahitra Jesosy Tompo midina manatrehana fa indro Tompo izany ilay fotoana ho anao ankalazanay ny voninahitra fa 30 taona jirony izay ny fiangonana Apokalypsy ianao nifidy taminany ho anay ray na mpianatra sy ny tantanany atao ambony daholo ara-tanana ho vaofatanana rifanahy masina midina ho amin'ny firenena ity mba hanompanao Jehova ny vahoaka malagasy sy ankalazan'i Jesosy ilay mpanjaka Jehova Tompo Masina iano ny fangatahany io izany omeo anay indray izao 30 taona ho avy anaovanay ny fiasa fitorinao fa 30 taona ny fiangonana Apokalypsy atao mamy feo atsika ianao ny vidy fa aminany manara io na
Nampianatra sy tantanany. Sy nitantanany dia. Ata mamboly tsara ilay fofantanana. Ao tiaka ambony daholo. Zay. Rimpaminany voafidio mahereza fany tombo mombanao fa tsy mora ny asanao sy ny adidy ny andro Fa Jehova lelo akahirana. eno hankahery anao Mampamaiola izay voafidy. zay voafidio Mahiriza fa ny tompo mombanao. mahereza fany tombo mombanao Fa tsy mora ny asanao. fa tsy mora ny asanao Sy ny adidy ny andro anao. Fa Jehova le no akahiry anao. hankahery anao Oh mahiriza. Eza haria Akitombanday isika. Ho an'ny firenentsika. Ary aoka hitombanday isika. Ary aoka Jehova anao izay sitrako. Ary frère-tsika fa 30 taona. Ambony daholo tanana. Fihaonam-be Apokalypsy. Zay. Ianao nifidy mpaminany ho anay raha eo nampianatra sy nitantanany dia. Fa 30 taona. Kura kabe. Wala tiaksika unatonzala. Ambony daholo tanana. Sady miorake. Wala ovetesitsika ny hira faneva faharoa. Feno 30 taona no nanombolan'Andriamanitra. Koaraba isika tafahoana matrapana Saramanitra. Nunanukuna Guarabaini isika tafahoana fatratra ny Saramanitra. Isaratsika Jehova ilay fahary. Ka nanomeantsika mpaminany. Sy ho kapteny sy fifeantsika. Mahiriza aoka hitombanda. Ho an'ny firenentsika. Sy ny tanan'Andriamanitsika. Ka venao Jehova anao izay sitrapony. Aiza no fahafantanana. Ao amin'ny adimy faharoa zao tsika. Manaiky fa tsy amin'ny Andriamanitra hafa. Fa eno tokoa ny feonao. Ka mpandroso hatrany hatrany Dorkinasa sy ankatokoa ireo didina. Manaiky Andriamanitra fa eno tokoa ny feonao. Ka mpandroso hatrany hatrany Dorkinasa sy ankatokoa ireo didina. Isika rehetra izao anompo azy ka vonona sy sary. Ka na ho sarotra sy mafy
dia vonina ijoro ho lehilahy ao arefraintsika rehetra mahereza aoka itombanda ho an'ny firenentsika ave vonina ny loko ao aromorositsika isa roa daoare asiborakoraka be aratsika tiaky zany sady orakoraka be atao botsara ry tanane orakoraka be manasa ny fiangonana rehetra azo toerana tompoky lasy tompoky vavy tsy mety ny raha manao tahaka n'ilay tapitapohany voalasa mpitandrina ka sady mitatyrakitra no mitoroteny ny baiboly dia miresaka fa ny fahaiza mandamina no entina miady koa dia arosoko avy hatrany ny sekretera général nasionaly ny lolona aravelona tenaina James Sapara teka mahabe no andraisantsika izany ray aman-dreny izany tompoko lasy tompoko vavy ny fiangonana Apokalypsy maneran-tany ny vahoaka malagasy vorolaninety ampifaliana sy ampitiavana be miarabanantsika rehetra tonga manotrina sy manome voninahitra an'Andriamanitra izao fotoana dehibe izao noho izany dia arabaina manokana isika rehetra avy lavitra avy any atsimo avy any avaratra avy any andrefa eny avy any atsinana manerana ny lafivalony nosy arabaina torak'izany ihany koa ianareo avana namana tapaka avy any Delambato ampitan-dranomasina fa arabainay manokana ihany koa ianareo avana tsy mahafoy rehetra ny olona nasaina manokana araka ny laharam-boninahitra reo avy na sy velona miaramila fa indrindrindrindra tsy natao amparafilaza akory fa nivodiana hono tsy mianga mialoha hoy ny fahendrena malagasy dia arabainay manokana ny filohan'ny fanavaozana ny republika ny fanavaozana dia ny colonel Mikael Randrianirina zay tonga soamantsara manotrina izao fotoana dehibe izao voninahitra ny eo any avo indrindra voninahitra ny eo any avo indrindra voninahitra ny eo any avo indrindra tompoko lasy tompoko vavy izao dia iroso isika amin'ny fanolorana ny maro-boninahim-pirenena malagasy zay ho tanterahany avy eo amin'ny mpiandraikitra ny maro-boninahim-pirenena noho izany dia atolotro tompon'andraikitry ny arifenitra avy eo amin'ny maro-boninahim-pirenena ny fitenena
Adjutant-chef Rakonabe Jean-Claude. Izao dia manasa antsika mpanazana ary hiara-isangana iredina ny hira-pirenena malagasy aorian'ny arifenitra ara-miaramila. Hira-pirenena. Afaka mipetraka isika. Zao sika dia iroso amin'ny fanolorana ny maribona-pirenena Grand Officier de l'Ordre National Malagasy koa ho vakiana ary ny didim-panjakana. Didim-panjakana laharana 420 sipika 730 tamin'ny 7 Jolay taona 420 dia manandratra any Pasteur Mayol André Christian Dieudonné filompanorona ny fikambanana Apokalypsy eto Madagasikara ho eo amin'ny laharana Grand Officier de l'Ordre National Malagasy. Manasanao mpanazana Pasteur andray ny toerana andraisana ny maribona-pirenena.
Zaho dia manasa antsika rehetra ary hiara hitsangana. Manasanao mpanazana Andriamatoa amiral mpikambana amin'ny filan-kevitry marobona ampirenena malagasy izay misolo tena ny Andriamatoa jeneraly lehibe ny marobona ampirenena malagasy anokatra ny lanonana. Sokafy ny lanonana. Amin'ny anaran'ny fitondram-panjakana malagasy izay tarin'Andriamatoa filohan'ny fanavaozana ny Repoblikan'i Madagasikara sy araka ny didim-panjakana izay nambara teo ary araka ny fahefana izay nomenanay izahay vice-amiral Rakotory Somary Jean Lucien mpikambana ao amin'ny filan-kevitry ny marobonay pirenena dia manovisanao pastera eo amin'ny laran'ny grand officier de l'ordre national malagasy. Dia amin'ny anaran'ny fitondram-panjakana malagasy no iarabana manokana anao paster amin'izao nazahoanao ny maroboninaitra eo amin'ny laran'ny grand officier de l'ordre national malagasy izao. Dia mirary soanao ho lava velona ho tahiny ilay avo indrindra. Farano ny lanonana. Afaka mipetraka isika. Zao sika dia roso mifankasary mari-pahatsiarovana.
Fotoam-pakasary afaka mipetraka isika. Izao indray isika dia iroso amin'ny fanolorana ny commandeur de l'ordre national ka ho vakiana ary ny didim-panjakana. Didim-panjakana laharana 420 sipika 730 tamin'ny 7 Jolay taona 420 dia manandratra ny Andriamatoa Rasimizao Vincent Olivier ho eo amin'ny laharam-boninahitra commandeur de l'ordre national malagasy. Manasana ao mpanazana handray ny toerana handraisana ny maro-boninahim-pirenena. Zao dia manasa antsika rehetra hiara-hitsangana. Manasa anao mpanazana trany Andriamatoa amiral mpikambana amin'ny filakevitry ny maro-boninahim-pirenena malagasy hanokatra ny lanonana. Manasa ny pastera hitsangana. Sokafy ny lanonana. Amin'ny anaran'ny fitondram-panjakana malagasy izay tarian'Andriamatoa filohan'ny fanavaozana ny Repoblikan'i Madagasikara sy araka ny didim-panjakana izay nambara teo ary araka ny fahefana izay nomenanay izahay vice-amiral Rakotoary Somary Jean Lucien mpikambana ao amin'ny filan-kevitry ny maro-boninahim-pirenena dia manolotra anao eo amin'ny laharan'ny commandeur de l'ordre national malagasy. Farano ny lanonana. Afaka mipetraka isika. Izao indray isika dia roso mifankasary ho mari-pahatserovana. Dia manasa mpanazananao Andriamatoa amiral sy Andriamatoa pastera hiaraka kasary amin'ny tolo-pirenena ity.
afaka mipetraka isika. Zao indray isika dia roso amin'ny fanolorana ny officier de l'ordre national na malagasy ka ho vakiana hatrany ary ny didim-panjakana. Didim-panjakana laharana 420 sipika 730 tamin'ny 7 Jolay taona 420 dia manandratra ny Andriamatoa sy Ramatoa isany eo amin'ny laharam-boninahitra officier de l'ordre national malagasy Razakanyirina Edvise Lycée Ravelo Arson Jean Pierrot manasa anareo mpanazana andray ny toerana andraisana ny maribona-pirenena. Manasa antsika rehetra hiara hitsangana. Manasa anao mpanazana Andriamatoa amiral mpikambana amin'ny filakevitry ny maribona-pirenena malagasy hanokatra ny lanonana. Sokafy ny lanonana. Amin'ny anaran'ny fitondram-panjakana malagasy izay tarin'Andriamatoa filohan'ny fanavaozana ny Repoblikan'i Madagasikara sy araka ny didim-panjakana izay nambara teo ary araka ny fahefana izay nomenanay izahay vice-amiral Rakotol Somary Jean Lucien mpikambana ao amin'ny filan-kevitry ny maribona-pirenena dia manolotra anareo mianadahy eo amin'ny laharan'ny officier de l'ordre national malagasy. Farano ny lanonana.
afaka mipetraka isika zao ndray isika dia roso mifankasary maro-pahatsiarovana dia mbola manasa anareo ampanazana andrimatoa amiral sy andrimatoa paster iaraka kasary amin'reto olo-pirenena ireto. Afaka mipetraka isika. Zao ndray isika dia iroso amin'ny fanolorana ny chevalier de l'ordre national malagasy ka ho vakina ny didim-panjakana. Didim-panjakana laharana 420 sipika 730 tamin'ny 7 Jolay taona 420 dia manendry andreto olo-pirenena ireto eo amin'ny laharam-boninahitra chevalier de l'ordre national malagasy andrimatoa sy ramatoa isana Rafaly Manana Orela Iris, Ramamosoa Rezis, Andriamberson Jeremia, Ravelona tenaina James Sapar, Raslofomanana Zamari, Randinirina Fanomezansoa Norbert. Izay ny larana voalohany. Ao amin'ny larana faharoa, Rasa Bousson Sylvain Clément Pierre, Ramanasoa Andriamtasoa Didier Herman, Rambiasa Herzou Serila, Razaf Trimsiva Martin, Andia Sarafara Hirsul Sartir. Zao dia manasa sika rehetra hatrany hiara isangana. Manasa anao mpanazana hatrany Andriamatoa Amiral mpikambana amin'ny filakevitra maro bona-pirenena malagasy hanokatra ny lanonana. Sokafy ny lanonana. Amin'ny anaran'ny fitondram-panjakana malagasy izay tarihan'Andriamatoa filohan'ny faonavaozana ny Repoblikan'i Madagasikara sy araka ny didy mpanjakana izay nambara teo ary araka ny fahefana izay nomenanay izahay vice-amiral Rakotoary Somary Jean Lucien mpikambana ao amin'ny filan-kevitry ny maro-boninahitra pireneny dia mametraka anareo amin'ny laharan'ny Chevalier de l'Ordre National Malagasy.
miangavanareo fanontolorana chevalier emitra aoriana dia mba mirosony avy ao aoriana azafady indrindra. Farano ny lanonana. Afaka mipetraka isika. Izao indray isika dia roso amin'ny fankasary mari-pahatsiarovana. Larana voalohany dia manasa mpanazanao anareo hatrany Andriamatoa amiral sy Andriamatoa paster mba hiaraka kasary amin'ireto olom-pirenena ireto. Miditra ampovoany angamba. Afaka mipetraka ny larana voalohany dia miroso ny larana faharoa. Afaka mipetraka ny larana faharoa dia pastera sy ramatoa vadiny ary Andriamatoa amiral no mamarana ny fankasary.
misaotra amin'ny mpakasary afaka mipetraka isika. Mifarana teo ny lanonana fanolorana ny maro-bonaim-pirenena malagasy. Ampity hafatanana tompoko lasy tompoko vavy no isaorantsika an'Andriamanitra ny amin'izay fizaram-potoana voalohany izay. Ankasitrahana ny fitondram-panjakana malagasy nanome an'izao maro-boninahim-pirenena ho an'ny tompon'andraikitra, ny mpitarika ny fiangonana, ny mpitandrina ary ny teo anivon'ny birao foibe na ny fitondram-piangonana foibe ny Fihaonam-be Apokalypsy eto Madagasikara. Zao isika dia iroso amin'ny fizaram-potoana faharoa dia ny fanimpom-pivavahana izay anamariana ny ivon'ny fahatelopolo taona ny Fihaonam-be Apokalypsy eto Madagasikara. Atolotro ny mpanentana ny fitenena. Eny ary na tsara ny fialolona tokoa aza ho ny tompoko tsy azosika ataony mitsako alohan'ny vazana, tsy azosika ataony melohan-drina tahaka ny tena na sanatry hitsabaka alohan'ny tompony tahaka ny lalitra fa misy tompony ny fotoan'androany dia le Jehovah tompony zavatra rehetra dia le naharin'ny tany sy ny lanitra. Asaiko manokana ny pasteur Didier manao tsoa mandraikitra ny distrika Navaradrano sy ny pasteur Arthur miandraikitra ny régional Mahajanga hametraka izao fotoan'izao ampilatanan'Andriamanitra. Manasa ny fiangonana rehetra hitsangana. Andeha ho asandratritsika Andriamanitra, andao omentsika voninahitra Andriamanitra lehibe loatra ary tsy takatra ny saina ny fahalehibiazan'Andriamanitra. Noho izany manasanao hitsangana vetrany. Mandroso avy hatrany isika tompoko. Manasa ny fiangonana rehetra hitsangana ao anatin'ny vavaka fanandratana an'Andriamanitra dia anandratra ny tanatsika isika, tanana anankiroa asandratritsika ambony mba hanomezantsika voninahitra an'Andriamanitra. Ankehitriny dia asandrato ambony ny tananao amin'ny lanitra tahaka ny ataon'ny ranjelin'Andriamanitra izay midera an'Andriamanitra. Masina, masina, masina Jehovah tompony maro, eniky ny voninahitra ao ny tany rehetra. Ho an'ilay Jehovah mitoetra ambony seza fiandrianana soa ny zanak'ondrane, ny saotra, ny dera, ny aja, ny fisandratana sy ny voninahitra mandrakizay
Halleluja. Amen. Andeo rodontsika ny hira fanandratana an'Andriamanitra. Masina, masina, masina Jehovah Andriamanitra. Detsika anaratra ho azy. Masina, masina, masina. Ianao ito. Eny amboninahitra ao ny tany rehetra. Detsika anaratra tanana ny fireneny rehetra mioby anao. Mioby anao. Dera, laza, voninahitra. Aogazava aminay. Hitavana. Mba ho fantatray fa ety anao. Etsika fiangonana iara-anaratra feo androany. Anaratra tany. Iara-anaratra. Ivavaka isika ametraka an'izao fotoana izao eo ampelantanan'Andriamanitra ary izy no hitantana azy amin'ity ora sy fotoana ity. Jehova raha iavo indrindra matoky sy mino izahay fa hiasa amin'ny fahafenona etonao ary tantananay ray manontolo manomboka amin'izao fiandohana izao ka manabatonga amin'ny fiafarana noho ny amin'ny herin'i Jesosy Kristy manatrika etenao. Anao ny voninahitra, anao ny fahalebiazana, anao ny famirapiratana mandrakizay mandrakizay. Amen. Ya,
asaoky manokana reto ray aman-dreny be reto a ipetraka avy an-trano andeha opory fotsika androany a fafalysika ravitsika dia hiteran'andriamanitra isika araky ny tenin'andriamanitra dia milaza manao hoe midiava-tanana firenena rehetra manomeza voninahitra an'andriamanitra izany iara iteka mabetsika tompoko andeha ryrosa avy hatrany ao anatin'ny fiderana isika ho atsika vahiny afaka mahazo toerana atsika tsy maninona afaka mandihy midera miaraka aminay tsy maninona fa tsika fiangonana kosa hideran'andriamanitra satsany Aiuteko Lideran Jehovah firenena maro fa izao olombelona nokoromoko zao i Jehovah no anambara fideranao ahy sofy antsomara firenena malagasy azatsana mitsika Sika malagasy mafimafy sady mihetsiky anao afaka mifalifatelo tona mafinaritsy
Sandro Siesta Caramate, Purtona Pirfa Somale, Urina. You want to do a
Misaotra betsaka atsika rehetrarehetra tao anatin'izay a ira fiderana izay soratsika Andriamanitra mankasitraka anareo vahiny ihany koa satria hitanay nareo na dia nanetsiketsika kiraro nanetsiketsika tanana teo sur place teo mahafinaritra be a dia tsy izatsika fandaharam-potoana azy andao tamatsika mitehaka mafy a izay rehetrarehetra izay ry havana malala ny tenin'Andriamanitra dia milaza fa tsy mety tokoa raha tsy mivavaka mandrakariva isika ka tsy reraka iroso amin'ireo rojom-bavaka maro samihafa isika amin'izao fotoana izao manainga mavitrika tompoka anireo pasteur izay nasaina manokana ho tonga eto amin'izao fotoana izao anatanteraka ny rojom-bavaka ny tona ny vavaka fisaorana dia ny pasteur etina asaina manokana ianao tompoka mandroso tehaka no resantsika azy ny tondra ny vavaka fifonana kosa dia ny pasteur Justin mandroso aty alohantsika tompo ny hitondra ny fangatana ny raso an Jesosy Kristy dia ny pasteur Sikur avany Indonésia ny vatendrin'Andriamanitra hitondra ny vavaka ny fanahy masina dia ny pasteur Presley asana manokantsika tompoko ary ny farany hitondra ny vavaka ho an'izao firenena malagasy izao sy ny fiangonana dia ny pasteur Bito manasatsika fiangonana hitsangana ao anatin'ny vavaka rehetra izay asandratsika amin'ny tian'io ity
ny pasteur Ertina avy eo anivon'ny fiangonana vaony oloko no amitina ny vavaka fisaorana manasanao ary sy vavaka avy an-trany isika tompo saotra ny tompontsika rehetra na dia izaho ihany arangamba no andray fitenenana satria vavaka ny atao eto mankasiraka amin'ny pasteur Mayolla manokana enina amin'ny 770 nisy telo mirahalahy zay tamin'izany tenako izao pasteur Ertina Randriary Malala Bishop Patrika pasteur Mamy Rakoto Vao nampianatra nay boky ny Apokalypsy ianao teo an-taninandro 30 taona lasa zay isaky ny alarobia maraina tsy nahalala tsy nahafantatra ny vavaka Sabata izahay raha tsy ny fampianarana Apokalypsia no entin'ny pasteur Mayolla makasitraka pasteur tsy nisy ny fiangonana vahaony oloko raha tsy nisy ny Apokalypsia makasitraka pasteur makasitraka n'Andriamanitra ivavaka ny tenako misaotra indrindra tompo satria lehibe ny fahasoavana tsisy ny eritseritsy tsy nisy nanapo raha ny andohany izao fiangonana Apokalypsy 30 taona lasa niainga tamin'ny olona vitsy dia vitsy tsisy ny eritseritra hoe 30 taona ty warina dia ho eto amin'ny Kianja BAREA Mahamasina no ankalaza izany fotoana izany fa noho ny fahasoavanao noho ny fitahinao dia narovanao ny mpanomponao nomenao herim-po herim-panahy herin-tsaina herim-batana nafahany miazakazaka natotosany fotoana tahaka izao tompo makasitraka satria maro amin'reto vahoaka eto amin'ny Kianja BAREA Mahamasina ireto raha tsy nisy ny Apokalypsy dia maro tany aminay ny tany amin'ny bara maro tany aminay ny mety tany amin'ny adin'akola maro taminay ny mety tany amin'ny adalana mety nisy tamin'reto pasteur reto azany tany amin'ny hôtely tao anatin'ny fijangajangana mety nisy tany aminay ny tamin'ny fanompo-tsampy fa noho ny fahasoavanao ny antom-pisiny ty fiangonana Apokalypsy ty dia eto mideranao izahay mame voninahitra anao izahay misaotra ny anaranao izahay makasitraka tompo noho ny fisinyny mpanomponao noho ny fisiny izao fiangonana izao eto amin'ity firenena ity nanova olona maro teo amin'ny sitraponao matoky a tompo ho feno fahasoavana hatrany ane izao fiangonana izao sy ny pasteur Mayolla sy ny akonany ary ny rahalahy sy ny anabavy rehetra misaotra tompo amin'izao fa 30 taona izao ary feno fahasoavana izahay izao firenena malagasy izao dia ho tahina amin'ny alalan'ny fisiny izao fiangonana izao ny mpitondra fanjakana rehetra ho tahina amin'ny alalan'ny fisiny izao fiangonana Apokalypsy izao misaotra tompo amen. zao ndray dia iroso amin'ny vavaka fifonana isika ny ten'Andriamanitra dia milaza fa tsisy marina isika na dia iray aza nitondra ny vavaka fifonana dia ny pasteur Justin avy eo anivon'ny fiangonana Refy Sabotsy sy namehana eny tompo mirary soa amin'ny pasteur Mayolla mivady sy ny fiangonana Apokalypsy iray manontolo hatrany mpiara-mivavaka nampitandra rehetra ao dia mirary soa koa moa tsika ny filoha mpanjakana fanavozana Mikael Andreniriny colonel Mikael Andreniriny sy tsika rehetra izay vory-lanina eto amin'ny toerana ity dia vavaka ao amin'ny firenena moa no atao dia tafiditra amin'izany ny filoha ny fanavozana
mikailandrenirina mpitandrina mitsiraray avy rehefa olombelona na manatriketo na tsy manatriketo dia andehantsika ianao vavaka fonana ho an'izy ireny ray be fitiavana sy be indra fo Jehova tompony maro tonga eto zay araka ny be niantranao sy nindra fonao zany natoko mafana eto ary sotranao koa zay ny fotoan-dehibe natratraran'ny fiangonana apokalypsy ny fahatelopolo taona ary zany no ivony zao fotoana eto amin'ity toerana ity zao mifona aminao zay ho amin'ny vahoaka malagasy tsy akanavaka manomboka ny an'ny mpitondra faratapo indrindra zany ka hatrany vahoaka malagasy isa tsokoajiny avy isa mpitondrana avy isa tanàna avy isa mbohatra isa tokantrano isa mbaravarana hatrany ambany ravikazy rehetrarehetra eny fa hatramin'ny tsy manam-ponenana sy trano elofa reza tompo dia manao fona an'izay no ny amin'ny raha an' Jesosy Kristy nalatsaka teo ambony azy fijaliana dia mihitsy zay fa hiandry ny vahoaka malagasy ianao hamonjy ny vahoaka malagasy ianao ary tsy misy tsy voavonjany ny vahoaka malagasy tsiraray avy na iza hatrany amin'ny fitondrany mpitondra-mbony ka hatramin'ny vahoaka rehetra na izanaiza misy azy misotranao satria mandray ny fifonana ianao mandray ny mandray ny hery hoentina mangataka ianao sy hoentina mamonjika dia misaotra Jesosy fa manafaka ianao dia mianaranao mahavonjana angatan'izany vavaka izany raisy ny fonana eo amin'ny firenena amen. Zao dia angataka ny rasoa an' Jesosy Kristy isika araka ny tenin'Andriamanitra hoe tsy misy famelan-keloka raha tsy misy rahalatsaka ny pasteur Sikoro avy any Indonésia no amitina ny vavaka angatahantsika ny rasoa an' Jesosy. Halleluja. Resika hitehaka mafy voninahitra an'Andriamanitra amin'ity andro malaza lehibe ary sarobidy ho an'ny fiangonana apokalypsy eto amin'ity firenena ity. Miaraba manokana pasteur Mayo mivady fiangonana maha 30 taona ny fiangonana ny apokalypsy eto Madagasikara mirary ny soa ary mirary ny fahasambarana famonjena ho an'ity firenena izay misy antsika amin'izao fotoana izao. Ry havana malala ny tompo ny fampandrosona ny firenena isam-batan'ny olona dia isan'ny anankiray dia vavaka ahita fandresena antsika eto amin'ity firenena misy antsika amin'izao fotoana izao indrindra ny fiainam-panahy raha toka hoe mizoro amin'ny vavaka itsika isan'andro araka izay tenin'Andriamanitra hoe mivavaha fa aza misahatra. Ny vavaka izay ataonao sy ny ataoka dia isan'ny fitaovana mahery ampelantanana an'Andriamanitra hitondra fitahina fahasoavana fanavaozana fampandrosoana eto amin'ity firenena ity. Ka noho izany ry havana malala ny tompo raha ny Jesosy Kristy indrindrandrindra angatahantsika handrakotra ity firenena handrakotra ny vahoaka isam-batan'ny olona satria tady tio fa manana fahavalo itsika nefa teny Andriamanitra milaza hoe mihoatra ny mpandresitsika raha miaraka amin'ny Jesosy Kristy. Raha ny Jesosy hitondra fanasitranana hitondra fananganana hitondra ny fanavaozana hitondra fampandrosoana anivo ny fiainana ny rehetrarehetra anivo ny firenena anivo ny fiangonana anivo ny tokantrano anivo ny fiainan'ny olona sirairy avy dia mino aho mahatoky ako noho ny herin'Andriamanitra ho tanteraka eto Madagasikara ny fivoazana panahy. Amen. Ho tanteraka eto Madagasikara ny fanavaozana araka izay niezaka ny fitona fanjakana fa hitona ny fanavaozana eto amin'ity firenena ity. Mino aho fa ny rano Jesosy hitondra fandresena ho antsika. Amen. Anao tsika ry havana malala amin'ny tompo raha kasitraka ao
asandrato ny tananao taditio fa nivavaka izay ataontsika androany eto jesosy mihaino ny vavaka izay asandratao eto jesosy hamaly ny vavakao izay asandratsika amin'izao fotoana izao iara ivavaka isika halleluia andriamanitra jehova masina ny anaranao masina ny anaranao ary ny teninao milaza hoe sambatra ny firenena izay jehova andriamanina mino sy matoky anao izay fa sambatra Madagasikara sambatra ty firenena ity satria ianao jehova andriamanitra no tomponay eto amin'ity firenena ity andriamanitra velona ianao andriamanitra narilanya sy ny tany andriamanitra masina ianao misaotra anao izay misaotra anao no nanomezanao Jesu Kristy izay maty teo ambony azy fisalina lasaka ny ranao masina ho fanavotana ho an'ny Israelia ho fanavotana ho an'ny Malagasy ho fanavotana ho an'ny Madagasikara ho an'ny fanavotana ho isambatan'ny olona mangataka ny ranao fanay masa tompo amin'izao fotoana izao rakovy ty firenena Madagasikara ity rano zanaka ondry rano Jesosy Kristy izay lasaka teo ambony azy fisalina no andrafitra ty firenena ity hanavaozana ty firenena ity hanasitrana firenena ity hanangana firenena ity amenaran'i Jesosy tononina aminaran'i Jesosy fandraisana ho an'ny Madagasikara ny asa daholo iretsy ny asa satana ny asa fahavalo izay tsy avy aminao dia didina aminaran'i Jesosy roasina aminaran'i Jesosy tsy mana-kery tsy mana-fahefana eto amin'ity firenena masina ity amenaran'i Jesosy amenaran'i Jesosy misaotra anao izay tompo fa mpandresy izay ary miohatra no mpandresy izay raha miaraka aminao izay tompo makasitraka dera laza voninahitra atolotsay aminao amenaran'i Jesosy halleluia halleluia anao isika iaraka hiteny hoe amen amen ya izao ndraiky iso dia angataka ny fanamasina isika araky ny tenin'Andriamanitra hoe mangatady omena ianareo mitadiava dia hita ianareo ny pasteur amitina ny vavaka angatahana ny fanamasina dia ny pasteur Presley président VPFIMA na ny fiombona ny pasteur manerana ny Madagasikara izany izy no filohan'ny pasteur manerana ny Madagasikara ometsika azy indray ny famitinana ny vavaka fanay masina voalohany indrindra dia misaotra an'Andriamanitra satria 30 taona raha tsy Andriamanitra tsy mahavita zao kasika olona marobe tahaka izao raha tsy Andriamanitra tsy mahay manova olona marobe tahaka izao nao tsika aloha hitehaka ho an'Andriamanitra amin'ity anio ity izy nomena ny voninahitra ary izy rery ihany dia miaraba anao pasteur Mayolla koa amin'ity androany ity fotoana ny voninahitra ity ho an'ny fiangonanareo ka dia arabaina ho amin'ny fisandratana ny voninahitra ny fiangonana rehetrarehetra amin'ity anio ity dia miaraba manokana koa ny filohan'ny fanavaozana ny Republika ny Madagasikara mankasitraka tompoka tena faly izay manana anao meny Jesosy lehilahy miaramila ny Jesosy marina ianao manetsy teny ianao tiany Jesosy ianao dia tena misaotra Jesosy namianao androantsika dia hivavaka amin'izao fotoana izao Baiboly dia milaza fa tsy amikerina mitanjaka fa ny fanahiko nanaovana azy dia tsy miovy fa io Andriamanitsika io dia Andriamanitra velona mahara ny lanitra sy ny tany zay rehetrarehetra no arina eny an-danitra eny dia velona daholo zay rehetrarehetra ety an-tany ety dia velona daholo ary hatramin'ny any ambany tany any dia velona dia izy azo hery ianareo amin'ny latsahany fanay masina aminareo fiangonana raha izao vahoaka rehetrarehetra izao andeha hiparitaka any amin'ny toerana misy azy ho fahazavana ho an'izao tontolo izao hitondra herin'Andriamanitra hitondra fanafahana hitondra fanasitranana
hitondra famonjena olona be dia be ondray ho avy eto amin'ity toerana ity iova ity Madagasikara ity. Ny zavatra ilayntsika dia zao, kristianina rehetra tokony ho iray ihany, tokony hifankatia daholy, tokony hifanampy daholo any kristianina rehetrarehetra, hifankatia daholy. Peo ny tanan'ileo akaikinao dia tenena izy, dao tsika hifankatia hoe aovenao raona manaova alleloia. Faharoa anatin'le izy tsika kristianina rehetra fifaliana lehibe mihitsy raha zao olona rehetrarehetra zao miara-miainga amirohatra ho any an-danitra daholy handeha handova fiainana mandrakizay. Mika amen. Da ho antsika hivavaka, vavakantsika ho an'ny filoham-pirenena, vavakantsika ho an'ny pasteur Mayol, araka ny tenin'Andriamanitra hoe lehilahy mahery matanjaka. Hivavakantsika mba omen'Andriamanitra fahendrena ny filohantsika dika zany 30 ans vaovao, mission vaovao, ositra vaovao, vision vaovao. Amen. Da ho antsika hivavaka ny mpino rehetrarehetra. Jesosy vavaka izay mba hifankatia ny malagasy, ary tsainy herin'ny fanahinao masina hombay amin'ny herinao zay mba ho maro ny olona ho sitrany, ho hitany herin'ny filazantsany, hiala amin'ny fahotana ny malagasy. Tena hibebaka ny mpivavaka, tsisy hangalatra intsony fa handeha hitondra fiainana fahamasinana anatrehana. Samy manokatra ny vavany dia miantso anatrehan'Andriamanitra, ary tsay ny fanahinao tompo mba ho eto aminay ny fanahy ny fankatiavana, ary tsay ny fanahinao tompo mba hanana fahamasinana ny fiangonana, ary tsay ny fanahinao Andriamanitra mba handeha amin'ny herinao, mba tena handeha mba hanero ny famantarana sy sagagana ny fiangonana, satria Andriamanitra velona ianao, Jesosy eo velona ianao. Vavaka izay fanahy masina amin'ity androany ity, mamelanao izay hiasa eto Madagasikara, mamelanao izay hikasika ny malagasy rehetrarehetra, na mpanompon'Andriamanitra iza, na mpanompon'Andriamanitra iza, ary tsay ny fanahana mba hiala ny fahotana ny malagasy, hiala ny faratsiana ny malagasy, sisy malagasy angalangalatra intsony na ambony na ambany, ary hitombo amin'ny fankatiavana izay. Vavaka izay mba tena ho tia anao ny malagasy, tena ho tia mianaka aminao, ho tena nafinoana anao, ary tena nankina ny fiainanay. Dia mamelanao izay tompo, avy any varatra hatrany degoka hatrany tilearany, avy any atsinanana ny hatrany andrekana rehetrarehetra any. Mamelanao izay, miasa ianao eto amin'ity firenena ity, vonjeo ny firenenay, ary tsay ny fanahinao, anome fahendrena, anome fatahorana anao ho voninahitra ao amin'ity Madagasikara amin'izao andro havelomana izao, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Sika rehetra anao hoe da tsika hitehaka an'Andriamanitra. Isaorantsika manokana ny pasteur nametina ny vavaka fanamasina. Mbola marobe ny avatsika, fianakaviantsika any ambany vohitra any, any ambany ravikazo any, mirepirepy miaina eo ambava hoana ny fahafatesana, tsy malala ny soratra masina. Andao mbola hivavakantsika ho an'ny asa fitoriana tanterahin'ireo fiangonana rehetra eto Madagasikara izany. Ny vavaka ho an'ny firenena ihany koa. Pasteur Bito ECN CAEM no ametina izay vavaka izay amin'izao fotoana izao. Tonga dia asaika avy hatrany ianao hivavaka. Iany toko tsy hay ny tsy teny kely na izany aza nafana ny foratiny hivavaka nefa mamela mba hiteny kely ihany na izany azy. Miarahaba ny pasteur Fihaonam-be Nasionaly ny Apokalypsy ho ny amin'ny fahatelopolo taona na nasoavan'Andriamanitra sy nampiasan'Andriamanitra zao, ary dia mahita ny voninahitr'Andriamanitra sy ny vokatra ampiasan'Andriamanitra nareo zay mirary faherezana sy fahombiazana hatramin'ny farany ho tahin'Andriamanitra. Dia miarahaba ihany koa ny amin'ny fahatongavan'ny filohantsika, filoham-pirenena, filohany zao hetsika sy fanampy lehibe fanavaozana ny firenentsika zao, ny filohantsika mianakavy
miaraba azy eto zay sy miaraba ihany koa ny filohan'ny assemblée nationale ihany koa zay tonga eto ary ny filohan'ny seni ary ny membre ny gouvernement rehetrarehetra ohatra ny tametraka teny keliny amin'izay satria tia ampahery hoe zava-dehibe ny andraikitra men'andriamanitra anareo ka dia mpanompon'andriamanitra ianareo mirary ny tanan'andriamanitra ombanareo mandrakariva hatramin'ny farany io tahin'andriamanitra indrindra ivavaka ho an'ny fitoriana filazantsara tsika ivavaka ho an'ny fianakaviana ary ivavaka ho an'ny firenena famatotra dia tena famatotra zeo ivavaka tsika tompoko dia misaotranao zany amin'ny fahasoavanao tompo izay tsy hitanany ary marakotra ty fireneny ity ka mitondranay amin'ny lalan'ny fanavaozana ianao mitondranay amin'ny lalan'ny fivoahana amin'ny fantrana sy ny fahoriana ianao ary izao androndran'izao dia manambara amin'ny falehibiaza amin'ny fitiavanao ahafahanay mivorolanina eto amin'ity sehatra lehibe ity ary eto vonony ity Madagasikara ity ary te anatitra anaranao masina zay fa masina ny anaranao mankalazanao zahay noho ny amin'ny filazantsaranao no matoy-zao anay mbola dia hitory ny filazantsaranao ihany ary zany no entina hitonatreanao tompo mba ho tafianao ny hery ny fiangonanao ny kristiana tsirairay avy ny mpitora fivavahana naiza niza rehefa natsoinao ho kristianina dia mivavaka eto anatreanao Andriamanitra rainay amin'ny fiombonan'ny fona rehetra eto anatreanao aoka ny filazantsaranao dia mbola ho fenoinao ny hery hanovan'ny olona hanavaon'ny olona ary atonga ny olona eo anatreanao ho tonga zanak'Andriamanitra ary olona navaozina ary olona marina olombanina ho anty firenena ity amin'ny anaran'i Jesosy tompo dia mbola hiasa ny filazantsaranao mivavaka eto anatreanao zay tompo noho ny amin'ny filazantsaranao dia azo ny tokantrano rehetra ny fianakaviana rehetra ny fianakaviana rehetra hiposany fahazavany filazantsaranao mba ho avaozina ny fianakaviana rehetra ny ankonana rehetra rehefa mety ato amin'ity firenena ity findrindra ny malagasy dia amin'ny anaranao Jesosy zanak'Andriamanitra tononona ny fiposahany fahazavana amin'ny isa-tokantrano isam-pianakaviana ary dia ala ny maizina hitraka amin'ny tanondrika ahery ny malemby ary dia ho fenoina ny fahasoavanao ny isam-pianakaviana tsirairay avy amin'ny anarany Jesosy tompo vavaka manokana ny firenena izay ary alotina ny fahatongavanao ny fiarahanao aminay eto ny tompo Andriamanitray efa teto ianao ary efa teto amin'ity firenena ity hatrehetra zay miondrika mijery ny aty an-tany ianao mitady zay manana fo mahitsy aminao ary amaly vavaka amin'izay vavaka aminao mivavaka ho an'ity firenena ity zay ary eo anatin'ny hira-pirenenay dia efa vavaka isaka ny hiry zay kanefa tsy tsahatra ny vavaka sy angataka an'izao firenena izao ary matoky ny fahasoavanao aminao zay Jesosy fa misy anjara lehibe ho an'ny firenenay koa dia amin'ny anaran'i Jesosy zanak'Andriamanitra velona ity firenena ity ene dia ho afaka amin'ny fantrana ho afaka amin'ny fahoriana ho afaka amin'ny sy fampimpalalana ho afaka amin'ny fanagejana maro samihafa ho afaka amin'ny ziga maro samihafa amin'ny anaran'i Jesosy zanak'Andriamanitra velona dia hita ianao tompo amin'ny teninao manao hoe mitsangana dia miazava dia aoka hiposaka an'izao firenena izao ny fahazavany tavanao ary dia velona amin'ny fahazavany filazantsaranao ity firenena ity Jesosy ianao ny fanantenan'ny firenena rehetra manana anjara miazo fijalianao izao firenena izao tononona manokana ny anaran'i Jesosy fiadanana ne ho an'ny firenena malagasy amin'ny anaran'i Jesosy tompo amen tahin'Andriamanitra tompo manasany fiangonana hipetraka menisy manatena fa dia amaly vavaka Andriamanitra etitra ansehitra eo anivon'izao firenena malagasy izao mbola hiteka mahapetsika tompoko voninahitra Andriamanitra izao dia anatanteraka ny fanatitra isika ny tenin'Andriamanitra dia milaza aza miseho foana eo anatrehako tsy mitondra
fanatika ento ny fanatitra eo anatrihan'Andriamanitra ary dia ho tanterahantsika eto a izany amin'izao fotoana izao. Tompoko ny fanatitra zay ho tanterahantsika dia mifanatitra ho an'Andriamanitra izany fa misy arina anankiray ihany koa eo a nataotsika ho anohanatsika nireo vahiny a zay tonga eto Antananarivo amin'izao fotoana izao a mba hanohanatsika azy ireo a ara-tsakafo izany a ary indrindraindrindra ny sarandalana sy ny fanaonana an'izy ireo ho tanterahantsika mpitiavana zay satria ny tenin'Andriamanitra dia milaza hoe manome am-pifaliana dia ho sitraka Andriamanitra. Andeha atolotra nreto atokopira ireto a ny anafana ny fotoana manao fandaminana avy hatrany a ny diakona zay a manatanteraka an'izay ndao ary. Fiadanan'i Jesosy ho amintsika miaravatsika rehetra tsika vahoaka an'Andriamanitra amin'izao sabata izao fahatelopolo taona ny fiangonana Apokalypsy ny tenako pastera Celestin avy ny vavatelina miaravatsika avy any amin'ny faritany rehetra izay tonga eto androany miarava ihany koa atsika eto an-tanàna eto Antananarivo sy ny manodidina izay miona eto androany miaraba manokana ny ray aman-dreny pastera Mayolina zay filompanorona zao fiangonana zao a fiadanan'ny tompony ray aman-dreny ho aminao sy amin'ny ankonanao miaraba ny vahiny rehetra izay tsy ho fidina tsy ho avahana zay tarihany filoha ny fanavaozana colonel Mikael. Fiadanan'i Jesosy eo amintsika tsiraray avy. Ny choral nasionaly miara-mihira agnatin'ny tira ty agnatin'izao fanatitra izao zany hoe ny choral manerana ny Madagasikara misy avy any avaratra avy any atsimo avy any andrefana ary misy avy any atsinanina ary ny eto ampovoantany. Hiratsika voalohany ao dia ny hira hoe ny teninao Andriamanitra izay vetesiny belle joie tea tanana mafy be ho an'ny belle joie. I belle joie dia avy any amin'ny fiangonana Fort Dauphin. Ny manaraka azy ao ny rahalahy Salomon ay Salomon tea tanana mafy be ho an'ny Salomon. Io Salomon io avy any amin'ny fiangonana ka dia efa joro ndao aritsika ny cœur miaraka amin'ireo dia ny cœur-ny fianaratsoa miaraka amin'ny chef de cœur Abrahama tea tanana mafy be. Sy ampy horakorakisika zao fety any agnandroany sasy zay mbo sireko soa misy ray aman-dreny be zao ve zalahy dia sy hafaly andao fa ampianariko fomba fiarabanay boka anosy agny sika no fa manao an'izao zaho hoe akory izy io raha da mamaly sika soa avao raha zay raha sika miaraka ndao ara-potoko akory izy io raha makasitraka la muzika ary andesika irany teninao Andriamanitra dia feno fitiava lehibe tavare itaninao dia feno fitiava lehibe itaninao
Niteninao Te pahavalu Atana pasana Ni matide Abenaro Anambara Anupana Sabata de mamel ny tenin'Andriamanitra fahazavana ary ny tenin'Andriamanitra dia jiro ho antsika rehetra araka an'izay ira teo izay irahantsika manaraka dia ny ireo Jesus is mine zay vetesiny ireto korala ireto ikenia asi Selin Jesus is mine ianao Jesosy anao Jesosy atsika Jesosy zany hoe izy lay tompontsika lay mpanavitra atsika lay mpamody atsika le raitsika raitsika amin'ny teatarana mafy be keny manaraka azy aho Selin avy any diago izy reo ary ny kera miaraka aminazy ao dia ny kerany mamory vato zay tarihan'ny chef de guerre clerka orakoraka mafy mbola tsara tsika jiaby za magnano hoe mbola tsara tsika jiaby atsika jiaby mamaly hoe mbola tsara la tsara mbola tsara tsika jiaby ya koraly boka diogomo miaraka amitsika ny anty agnatanteraka izegny hira hoe Jesus is mine zay sa karakory iarasaka amin'ny namako frère nakakeny ya tiana zegny anareo koa iaraka ivolagna aminay volagna mare hoe Jesosy anao ataova marere Jesosy ninakano apdia fara Jesosy ninay anao Hallelujah Jesus is mine Jesus Jesus is mine, He's mine, He's mine forevermore. Jesus is mine, oh mine forevermore. Jesus is mine,
is my father. Hey, he's my shepherd. My provider. Hey, my redeemer. Hey, Jesus is mine. Tiampy kosa zany orakoraka be isarantsika ry zareo tagnatin'ny zahiry zay a tsika tokoa dia managna an Jesosy a ianao managna an Jesosy a zaho managna an Jesosy a aoka tsika iorakorake iratsika manaraka ato a zay io vetesiny nanja asiny koralla fianaratsoa lehibe ny tompo a lehibe ny tompo a mendrika oderay lehibe ny tompo a mendrika kalazay lehibe ny tompo a mendrika memboninahitra orakoraka mafy ho an'ny koralla nasionaly orakoraka mafy ho an'ny nanja orakoraka mafy ho an'ny kera rehetrarehetra ny fianaratsoa Sianatrapa famtatana miaraka aminay ilaza fady loatra fitiavana romantatsika
nasionaly atao agnatin'izay a fandravahana zay fanatitra izay a dia averintsika amin'ny ray aman-dreny a ny fivolagna. raha faly anao dia midiafa ho an'Andriamanitra. Lehibe loatra Andriamanitra. Manatrika eto izy a ny herin'ny ray manontolo miaraka amin'ny délégation ny lanitra manontolo. Eto le misy seza fiandrianan'Andriamanitra. Eto le misy loharanon'aina miboiboika tsy mety ritra maafaka ny etaetanao rehetra asiorakoraka be. Asaika manao ny anao mba hiditra ato anatin'ny kianja. Andeha andray ny tenin'Andriamanitra isika. Ny tenin'Andriamanitra dia aina ho an'izay rehetra mahazo azy ary fahasalamana ho an'ny nofo rehetra izany. Mananga mavitrika tomboka ny pasteur Rambiasa ery Zotsirila miandraikitra ny régional na Tsirabea no hamaky ny testamenta taloha. Teka no ndraisantsika azy. Ny pasteur Rasabotsy Saint Sylvain miandraikitra ny régional ny Fianaratsoa no hitondra ny vaky teny testamenta vaovao. Mbola hitekitsika voninahitran'Andriamanitra. Ary ny amaky ny epistile dia ny pasteur Didier Manatsoa Hermanna miandraikitra ny distrika na Avaradrano. Manasa antsika fiangonana rehetra tompoko mba hitsangana. Manasa ny fiangonana rehetra mba hitsangana. Andao ometsika voninahitra Andriamanitra fa hiteny amintsika. dia ampandrosoana zany ny ray aman-dreny izay mandika ny tenin'Andriamanitra araka ny fanaontsika isaky ny sabata. Efa tia ny lorona tia. Ny perikopantsika voalahatra androany a izay efa tamin'ny herintaona no nanaovana azy dia izay voasoratra ao amin'ny Genesis toko fa 2:7 ny andininy 2:7 katramin'ny 7:7. The Bible reading program that was set for us in this year of 2026 is in the book of Genesis chapter 41 and then from the verse 1. Genesis 2:7 ny andininy 2:7 katramin'ny fa 7:7. Genesis chapter 41 from verse 41 until verse 49. Vakina amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ny soramandry. Let us read in the name of Jesus, the title above. Nila zany Josefa ny nofo Farao sy ny nananratana azy ho mpanapaka any Egypta. The title above in English version, Joseph in charge of Egypt. Ny andininy 2:7. Verse 41. Ary ho indray Farao tamin'i Josefa, indro efa nanendry anao hanapaka ny tany Egypta rehetra aho. So Pharaoh said to Joseph, I hereby put you in charge of the whole land of Egypt. Dia nesorony Farao ny peratra tamin'ny tanany ka nataony tamin'ny tanany Josefa dia nampitafiany rongony fotsy madinika izy ary nasiany rojo volamena ny vozony dia nampitengeny tao anatin'ny 4 na kalesy faharoa izy ary ny vahoaka ny antso teo anoloany nanao hoe mandole ary notendreny ho mpanapaka ny tany Egypta rehetra izy. Then Pharaoh took his signet ring from his finger and put it on Joseph's finger. He dressed him in the robes of fine linen and put a gold chain around his neck. He had him ride in a chariot at his second command, and the shouted before him, make way. Thus he put him in charge of the whole land of Egypt. Ary Farao tamin'i Josefa, izao ny Farao, ary ratsy ny teninao
dia tsisy olona netsika ny tanany na ny tongony eto amin'ny tany Egipta rehetra. Then Pharaoh said to Joseph, I am Pharaoh, but without your word, no one will lift a hand or foot in all Egypt. Ary nataony Farao hoe Zafenata-Panea no anaran'i Josefa, dia nomeny azy Asenata zanaka vaviny Potifera, mpisorona tao Ona ho vadiny. Pharaoh gave Joseph the name Zaphenath-Paneah and gave him Asenat, daughter of Potiphar, priest of On, to be his wife, and Joseph went throughout the land of Egypt. Ary Josefa nandeha nitetiny tany Egipta. And Joseph went throughout the land. Ary efapolo taona Josefa raha niseho teo anatin'ny Farao mpanjakany Egipta, dia niala teo anatin'ny Farao Josefa ka nandeha nitetiny tany Egipta rehetra. Joseph was 30 years old when he entered the service of Pharaoh, king of Egypt. And Joseph went out from Pharaoh's presence and traveled throughout Egypt. Ary ny tany dia nahavokatra tsy omby fampana tamin'ny taonjina fito, dia namory ny hanina rehetra tamin'izany fito taona izany teo anatin'ny tany Egipta izy, ka nitahiry izany tao an-tanàna rehetra. Ny vokatry ny sa manodidina isa tanàna dia notehiriziny tao an-tanàna. During 7 years of abundance, the land produced plentiful. Joseph collected all the food produced in those 7 years of abundance in Egypt and stored it in the cities. In each city, he put the food crown in the fields surrounding it. Ary Josefa namory vary tahaka ny fasika any an-dranomasina, eny be indrindra ka tsy nanisa intsony izy satria efa tsy hita isa. Joseph stored up huge quantities of grain like the sand of a sea. It was so much that he stopped keeping records because it was beyond measure. Omena ny ray aman-dreny mba maka ny teny manaraka ny vaky teny. Then we welcome the servant of God for the next Bible reading. Ny vaky tenitsika manaraka dia araka an'izay hita ao amin'ny filazantsara ny soratan'ny Lioka, toko fahatelo andininy raika amby roapolo ka hatramin'ny fahatelo amby roapolo. The next Bible reading is found in the book of Luke, chapter 3, verse 21 until verse 23. Ny nanaovana batisa an Jesosy. The baptism of Jesus. Ary rehefa natao batisa ny vahoaka rehetra, ary Jesosy koa efa natao batisa sy ny vavaka dia nisokatra ny lanitra. When all the people were being baptized, Jesus was baptized too. And as he was, heaven was open. Ary ny fanahy masina nidina teo amboniny ka ny endriny dia tahaka ny voromailala, ary nisy feo avy tany an-danitra nanao hoe ianao no zanako malalako, ianao no sitrako. And the Holy Spirit descended on him in a bodily form like a dove, and a voice came from heaven. You are my son, whom I love. With you I am well pleased. Ary tokony efa 30 taona Jesosy raha vao nanomboka ny rarahana ka natao hoe zanako Josefa, izay zanaky hely izy. Now Jesus himself was about 30 years old when he began his ministry. He was the son, so he was thought of Jesus, the son of Hades. Then we welcome Pastor Didier to read the last Bible reading. Hofaranantsika ny vaky teny arak'izay voasoratra amin'ny Timoty voalohany toko fahatelo andininy 4:10 ka hatramin'ny 9:10. Then we end the Bible reading as it is written in 1 Timothy chapter 3, verse 14 until 16. Timoty voalohany toko fahatelo andininy 4:10 ka hatramin'ny 9:10. 1 Timothy chapter 3, verse 14 until 16. Ny soramandry dia vaky zao aminaran'i Jesosy, ny amin'ny olona medrika atao mpitandrina sy diakona. The title above in English version, Reasons for Paul's Instructions. Vakina amin'ny anaran'i Jesosy manomboka andininy 4:10.
We're going to read in the name of Jesus from verse 14. Izany zavatra izany dia soratako aminao na dia manantena ankaty aminao faingana zaho. Although I hope to come to you soon, I'm writing you these instructions so that. Fa raha tratrela dia ny ahafantaranao izay fitondratena mety atao ao an-tranon'Andriamanitra dia ny fiangonan'Andriamanitra velona sady andry sy fiorenan'ny fahamarinana. If I am delayed, you will know how people ought to conduct themselves in God's household, which is the church of a living God, the pillar and the foundation of a truth. Ary iaraha manaiky mihitsy fa lehibe ny zava-miafina ny amin'ny toe-panahy araka an'Andriamanitra dia ilay naseho teo amin'ny nofo no hamarinina tao amin'ny fanahy hitan'ny anjely notoriana tany amin'ny jentilisa ninona teny amin'izao tontolo zao nakarina tamin'ny voninahitra. Beyond all question, the mystery from which true godliness springs is great. He appeared in the flesh, was vindicated by the Spirit, was seen by angels, was preached among the nations, was believed on the word, was taken up in glory. Zay ny tenin'Andriamanitra sakafom-panahy antsika anio. That's the word of God, the spiritual meal for us today. Ka dia ampandrosoana mpanajana ny ray aman-dren'ny pasteur Mayola zay filompanorina ny famina hivavaka ho an'ny fanatitra sy amofofofo izany tenin'Andriamanitra zany ho sakafom-panahintsika amin'ity fotoan-dehibe anio ity. Mandroso ampanajana ray aman-dren'ny pasteur. So we welcome respectfully Pastor Mayo, the president and the founder of the International Church of the Apocalypse, to pray for the offerings and also explain the word of God unto us. Welcome. Ivavaka isika. Pray. Misotranao zay Jehovah Andriamanitra ray o no tahinao ka natratra ty fatelopolo taona ny orenan'ny fiangonana ity. Thank you, Jehovah Father, for blessing us, and we got this 30th year anniversary of a church. Misotranao koa ny tantananao ny ivoakanao tsirairay avy tonga eto amin'ny Kianja BAREA ity. Thank you for guiding each of your people arriving safely here in the stadium of Barea. Auro avy any pitan-dranomasina. There are those who are from abroad. Auro avy eto amin'ny Madagasikara ray manontolo. There are those who are from the whole country of Madagascar. Ao koa ireo mpitondra fanjakana isanambarana tonga ny tsirairay avy. There are also the government leaders from the different hierarchies. Tonga manatrika izao vanim-pompivavahana ho fankalazana anomezana voninahitra ny anaranao amin'izao fahatelopolo taona izao. Come to honor and celebrate this celebration of the anniversary and also to glorify your name. Tonga eto ireo fiangonana maro samihafa. Different kinds of churches are coming here. Ireo mpandala-ny fomban-drazana. Also the tradition keepers. Ireo finoana silamo. The Muslim religion. Judaism. The Judaism. Hinduism. The Hinduism. Buddhism. The Buddhists. Tonga eto avokoa izay iaraka isotranao sy ame voninahitra ny anarana. Here we all together to thank you and worship and glorify your name. Dia misotra koa ny tahinao anay mbola afaka nanolotra rakitra ho anao zay araka ny baiky ny soratra masina. Thank you also for blessing us that we can offer you an offering according to the order of the scripture. Ray zany mba kasitrahana eo amin'ny seza fiandriananao. Please receive it to be an aroma into your throne. So each individual, the little and the adults, who gave them, may you increase 1,000 times more and even 1,000,000 times more what we gave. Amen. Amen. Dia mitenena ary Jehovah amin'ny alalan'ny vaky tenin'ny soratra masina fa mieneo izahay. So please speak Jehovah through the Bible reading because we're listening again. Amin'ny anaran'i Jesosy. In the name of Jesus. Amen. Amen.
Manasa antsika ary mba amonjy toerana. Please be seated. Androany fahavalon'ny volana Aogositra taona 2024. Today, August 8th, year 2026. Telopolo taona ny Fiangonana Apokalypsy maneran-tany. The International Church of years old. Niainga tamin'ny olona roa nampianarana ny boky ny Apokalypsy tany amin'ny taona 1991. We started with two people from the year of 1996. Tamin'ny taona 1999 1997 no nanomboka nampianatra tamin'ny radio tsika vao tamin'izany fotoana izany. From year 1999, I started to teach at the radio Tsikavo. Dia ny taona 1997 no nitsangana ny fikambanana Fiangonana Apokalypsy. 1995, I began to teach at the radio. 96, the church started. Dia tao anatin'ny telopolo taona androany. And within 30 years now, from today, dia tsy eto Madagasikara ihany ny partany zany filazantsara amin'ny boky ny Apokalypsy zany a fefa manomboka miparitaka eran-tany. The gospel of here in Madagascar spread all the word. Ataovy mafy ny tehaka isaorantsika an'Andriamanitra. Jerena kely ny micro mipandika teny fotrany tsy dia mahazo tsara. Andramo e? 1, 2. Les piles angamba no lana. Zay raha fitinina amin'ny tantara fohy ny tantaran'ny Fiangonana Apokalypsy. That's if we conclude a bit the story of the Apocalypse Church. Manaraka zany dia iarahabantsika ny vahoaka malagasy rehetra sy ny vahoaka an'Andriamanitra rehetra manaraka antsika mivantana amin'ity androany ity ka dia andehantsika efa no fofantanana iarahaba ireo vahoaka ireo. Let us wave our hands to greet the people who are following us live all around Madagascar. Arahantsika amin'ny feo manafy manao hoe With a loud voice saying. Dia andeha teakintsika mifarabana ireo vahoaka an'Andriamanitra rehetra. Clap our hands to greet all these people of God. Dia hoarabaitsika koa ny vahintsika tonga miaraka amintsika eto. Special greetings also for the guests who arrive here. Arabaina ireo fianakaviana rehetra izay manatrika izao fotoan-dehibe izao. Greetings to all the family members who are attending this great event. Ireo mpitsara rehetra izay namaly ny fanasana manatrika antsika ato. All the judges who responded to the invitation and attended this moment. Sy ireo lehibe ny antoko politika izay manatrika antsika eto. And all the different political leaders who are attending us here too. Andriamato Monjarondefo, Mr. Monjarondef, ny groupe Ilmada, the group Ilmada, ny Investmada Group, Investmada Group, Andriamato Tinandrina Mvady, Mr. Tina Mvadi, ny Princesse Zoendrine, Princess Zoeline, ny Prince Andriamianidaza, Prince Andriamidaza. Ireo mpandala ny fomban-drazana izany. They are the tradition keepers. Itsika député maro zay efa tonga eto koa. The different parliament members who are coming here. Ny ben'ny tanàna rehetra. All the mayors. Ny tale général ny police nationale Andriamato Ravony Tsaramonina. Mr. Ravuni Tsaramun, the chief of police. Andriamato ministre ny environnement Andriatsiala Nolava Luc Arstide.
Mr. Andriana Tsiavaluka Aristide, the Minister of Environment. Ny ministry ny tanora sy ny fanatanjahantena Rasambany. Mr. Rasambany, the Minister of Youth and Sport. Ny filohan'ny Seny Andriamato Rakotonarivo Manatsoa Thierry. Mr. Rakotonarivo Manatsoa Thierry, the President of Seny. Andriamatoa Guy Maxime Ralaiseno, conseiller ny présidence. And also Mr. Guy Maxime Ralaiseno, the advisor for presidents. Ary mialohan'ny vodiena moa dia saorana manokanao fa dia miaraka amintsika eto Andriamatoa sy Tendrandrina Solo, filohan'ny Fotoam-bavaka. And also Mr. Siteni, the president of a parliament members. Ny vodiena hono tsy mandeha aloha. The most important one is not going ahead. Fomba andrazantsika malagasy. That is a tradition for us, the Malagasy people. Dia mangataka anao Andriamatoa filohan'ny fanavaozan'ny Repoblika Madagasikara, Son Excellence Mikael Randrinarina mba hitsangana. Please rise, His Excellency Randrinarina Michael, the President of a renovation. Make a joyful noise. Put your hands very high. Let us clap our hands. 1, 2, 3. And with a loud voice, sing. Thank you. Thank you, President. Please be seated. Let us get a short message about this 30th year anniversary. In the Bible, the 30 numbers has lots of stories. The number 30 has a spiritual meaning very deep in the Bible. It is connected always into the maturity in the Bible, into the service, and so to getting ready, and a responsibility and also salvation. Ny tantara maro amin'ny Baiboly dia mampiseho fa ny isa telopolo dia manamarika ny fiandohan'ny asa lehibe na dingana vaovao amin'ny fiainan'ny olona iray. The number 30 is marking the great starting for somebody in his life. Alohan'ny atongavana amin'ny isa fatelopolo taona ao amin'ny Baiboly dia matetika misy fotoana fanomanana lava. There is a long preparation before getting into the 30th year in the Bible. For example, Joseph he passed through the jail and also the slavery. David faced persecutions and a lot of trouble. Jesus nandany taona maro teo amin'ny fiainany. Nangingina tany, zay vao nivavaka 70 andro sy 70 lala teo tendrombohitra. Jesus spent a lot of times before he faced the 40 days and 40 nights in the desert. Raha eo amin'ny fiovan'ny fiainana, into the change of life, dia matetika ny isa telopolo koa dia manamarika fiovana lehibe eo amin'ny fiainana. The number 30 is marking a great change in life. Let us take the example of Joseph in our Bible reading. He was about to be captured by the law. Then his brothers traded him to become a slave. Then he became a servant. And then he was thrown into prison. Then finally he became a prime minister in the days of Pharaoh, became a government leader.
Same for the story of David. Mpiandry He was a shepherd. niatrika ny fanenjehan'ny Saoly mpanjaka nandritry ny andro fatandroany. He faced the persecutions of a King Saul during his youth Zay vao lasa mpanjaka. before he became a king. Raha mijery koa tsika amin'ny fiainan'i Jesosy, If you look into the life of Jesus, teo amin'ny fahatelopolo taonany koa, into his 30th year also, nanomboka ny asany, he began his ministry. niatrika ny fanenjehana, He faced persecution, ny fara tany amin'ny fanomboana azy tamin'ny hazo fijaliana. and that was ending with a crucifixion of him on the cross. Zay izy vao nitsangana tamin'ny maty, Then he rose from the dead niverina any amin'ny voninahitra. and returned into his glory. Raha iresaka ny fahatelopolo taona zany tsika, So if we talk about the 30th year, dia ny perikopantsika zay efa nisoroatana tany amin'ny taona lasa, and then the Bible reading that was written last year, manamarika ny fahatelopolo taonantsika ny tantaran'i Josefa. the story of Joseph is marking our 30th year anniversary. Eto zany andriamatoa finoa fanavaozana dia alako tsiny raha ohatra ka misy itovizana amin'ny tantaranao ny tantaran'i Josefa. Here, I'm sorry, President, if your story is a bit the same as the story of Joseph. Tsy dia maka baiboly lava fa avy hatrany dia ho azavaiko le izy. I'm not going to read the Bible very long, but I will explain. Josefa izany a, Joseph, dia lehilahy mpanonofy. he was a dreamer. Ary ny nofiny dia rehefa nambarany tamin'ireo lalàny dia nahavelom-pelonana an'ireo lalàny. When he told his dream to his brothers, that made his brothers jealous. Satria izy nanofy salohim-bary. Because he dreams about the wheat. 12. Dia ny salohim-bariny no nijoro fa ny azy 12 lahy nekohaka tamin'ny salohim-barin'ny Josefa. And for him it stood, but for his brothers fell down to worship his. Dia io nofiny io nahavelom-pelonana ny reto rahalany satria hoe ahoana ianao zandrinay indray no ekofanay zokonao. And that made his brothers jealous, and they say, how come we're going to serve you, our young brother? Karazana nofy milaza faminaniana nefa le izy. Yet this is a dream that is proclaiming a prophecy. Dia zay fielonana teo amin'ny rahalany zay a, and this jealousy that his brothers had, niteraka saina ratsy tamin'ny zareo hoe andao vonoina ty zandritsika ty fa izy no anaiky ho feheziny ty fa izy no lehibenay. And made them think, let us kill our brothers. Who will accept to be ruled by him? Let us kill him. Dia rehefa hamono azy ry zareo, when they were about to kill him, dia lehilahy matoa no niteny hoe aoka mba tsy ho vonoina izy fa sao andatsaka raha marina itsika. And then his older brother said, no, let us shed a pure and innocent blood. Fa lao izy ho amiditsika. But let us trade him ho andevo to become a slave. Dia rehefa moditsika dia tenenitsika dada hoe maty ny lanin'ny biby ny zanakao Josefa. And then when we go home, and then we say, your son Joseph was killed by the wild beast. Dia tiany lambany sy ny akanjony feno rà. And here he sees clothes with lots of blood. Dia izay tokoa no nanfandeha ny tantara namidy Josefa dia noentiny reto vary mandeha reto tany Egypta namidy. And that's the story. They traded Joseph and they brought him to Egypt to be traded. Tonga tany Egypta izy. And when he arrives in Egypt, dia ilay tandapa tao amin'ny Farao no nividy azy. And then the man in the palace of Pharaoh purchased him. Tao amin'ny fanlapa tao zany. And then within the palace, dia natokisany ataontsika mazatra hoe ny patrony izany Josefa. So his boss trusted Joseph. Naperana tamin'ny Josefa daholo ny fitantanany ny arenany sy ny fananany rehetrarehetra. He entrusted the management of his wealth. Tao anatiny zany anefany a. Within that, ny vadiny ty manam-pahefana ity, the wife of this man in the palace, taratara tamin'ny Josefa. and then she was interested in Joseph.
bandy bogosy be. Joseph was a very handsome man. Ny kôtinyty madama ty Joseph. And then this young woman flirted on Joseph. Zaho izy efa napetraky ny patronko hikarakara ny fananany rehetra fa ianao vadiny ihany ny teneniny hoe azam-baky tiana. And then Joseph said, my boss entrusted me all of his wealth except you, his wife. Mety niteny ngamba le madama hoe azam-vaky loha am'izany letsy. Maybe the woman said, don't care about that young man. Fa tiako elahy. Because I love you. Andaontsika hiara-matory. Let us go and sleep together. Nistonony mihitsy Joseph. She pulled Joseph. Bisou e. Give me a kiss. Oka madama. And then Joseph said, no, sorry women. Mba mariny. Oh, it's true. Sorry, really. Tsy tikizo am'izany ah. I'm not going to get in trouble with that. Stony le madama izy tamin'ny akanjony. But she pulled Joseph with her clothes. Lasa izy nienjana ny lefa. And then he ran away. Tavela ataony akanjony. Then his clothes was left there. Tesitra ary le madama amin'ny farany. Finally, the lady was upset. Natsony garde du corps. Then she called the bodyguards. Le devolahy tonga tato iny angeny violina anaty ao de rehefa niantso vonjeo de nilefa izy tiany akanjony. Oh, the slave man, he raped me. And then when I called for her help, this is his clothes. Tonga ny vadiny. And then the husband came. Zavatra nitranga tato sery. That's what happened here, darling. Saika ny violeny io Joseph anao io ah. Your Joseph was about to rape me. Ratsy niady vonjy malaky ah. But unless I call for help very quick. Mety efa vitany teto zay tokony natao tamiko. Maybe he could have done already what he wanted Tena to tsy do. manjary iny. Oh, he's a bad man. Sady nitomany izy. And then she wept. Tezitry patron be. So the big boss was upset. Iny ty nataony latiry Joseph. What have you done, Joseph? Tsy nanao an'izany ah tompoko. I did not do that, sir. Mandaingy ozy izy ny vatany. And then she said, he is a liar. Voendrikendrika ny zavatra tsy marina Joseph. So Joseph was accused for something he did not do. Napangaina amin'ny zavatra tsy marina Joseph. He was accused for something that was wrong. De niditra ponja. And then he was in prison. Nefa Andriamanitra tsy nanary azy. Yet God did not leave him alone. Tao mifonja tao. In prison. Nisy mpanao mofon'ny filoha. And then there was a baker of nanao atsona Pharaoh. ny filoha mpanjaka Farao. And then the Pharaoh called him. De nisy koa mpitondra kopy ny mpanjaka nikadraina koa fa nanao atsona. Then also a cupbearer of a Pharaoh was jailed and called. Ray efitra tao izy sy Joseph. They were in the same cell, him and Joseph. Nanofo koa izy roa lahy reo tao amin'ny fonja. Both of them also had a dream in the prison. De hitan'i Joseph nalahelo endrika. And then they saw Joseph sad. Fina mampalahelo endrika anareo roa lahy reto e. Why are you sad? Joseph said. Zaho izy nanofy hoe nisy voaloboka be nilolohaviko de nipotseriko le voaloboka dia narosiko ho an'ny mpanjaka Farao. He said, I carried upon my head big grapes, and then I oppressed it and offered it to Pharaoh. Sobika telo no lolohaviko. It was 3 baskets on top of my head. Tsy fantatro zay heviny. I did not know the meaning of it. Tao Joseph. Then Joseph said, Zao ny hevitry zany. this is the meaning of that. Afaka atelona. After 3 days, Ivoaka tato amin'ny fonja ianao. you're going to go out of prison. De iverina eo amin'ny toeranao androtso ny kapokan'ny mpanjaka. And then you go back into your position to bring the cups of a king. De tsisy aninonanao intsony. Then no one will harm you anymore. Fa rehefa mba tonga any ianao. So when you get into your position, de mba tsarovy aho izy Joseph. then remember me. Zao hoe Joseph said. tsy nanao ratsy aho fa fianendrikendrena ny napikatra anao. And tell them that I am innocent. I was accused for something wrong. Nahita an'iny koa le mpandroso mofo. When the cupbearer saw that, Za kosa izy mba nanofo. I had a dream also, he said. Fa loloha sobika telo de misy mofo betabeta ao anatiny. I had the 3 baskets with lots of bread on top of my head. Fa lany vorona daholo le mofo tao ambony lohako tao. But all the birds ate the bread inside of a basket.
Please tell me the meaning of a dream. It might be a good dream. Joseph said, this is the meaning of it. After 3 days also, you're going to go out of prison. But the king will hang you with a rope. So 2 of them get out of a prison. The cupbearer got back into his position. But the bread carrier, he was hanged on the rope by the king. But the sad thing, cupbearer forgot Joseph about the dream that he told. But do you know what happened? The king Pharaoh had a dream also. The 7 calves that were very fat. And another 7 zebus that were very slim. And then the slim zebus ate the fat calves. And then the king Pharaoh was awake. When he slept and then he had a dream again. And then he had a wheat. But also there are very dry chaff. And then the chaff swallowed the 7 barleys. That's the dream of a king. Then he called the counselors and also the witches. None of them was able to explain the dream even more. Then the cupbearer remembered. Oh king, I remember when I was in prison there was Joseph. He's a dream interpreter. Maybe we should call him to tell the meaning of your dream. So Joseph was called. So you can interpret a dream. It's not me who interpret, Joseph said, but God. Tell me your dream and I'll tell you the meaning. He says this is the meaning of it. The 7 calves and the 7 slim calves, that means 7 years. Same for the 7 barleys and the 7 chaff. This is the meaning of it. O king. The meaning of 7 years of 7 calves. In Egypt, there's going to be 7 years of plenty. And let the king appoint somebody. To collect all the harvest that we have during the 7 years of plenty. Because the 7 chaff and the 7 slim calves means 7 years of poverty and famine. Which means there's going to be 7 years of plenty and 7 years of famine. So, O king, during the 7 years of plenty, Mr. President,
mijerevy ianao olona then check for somebody manana fahendrena that has a wisdom, matahotra an'Andriamanitra that is God-fearing, ikarakara andamina an'izany to take care of it and organize it. tsy nataon'ilay mpanjaka resaka vazivazy na resaka faminaniana sandoka zany a. The king did not do it like a joke or a false prophecy. Fa niraisiny tapony tokoa ilay zavatra nofiny zay milaza ny taona zina sy ny mosary fito taona. But he took seriously the meaning of 7 years of plenty and 7 years of famine. Dia hoe ny mpanjaka Farao. Then the king Pharaoh said, aiza tsony aho izy ny ahita olona manana fahendrena sy manam-pahalalana matahotra an'Andriamanitra ohatranao ity. where I will find somebody that is so wise and a God-fearing like you. Ka dia tsy hitady olo-kafa. So I'm not going to look for somebody else. Eo anatrendreo mpanolotsainy rehetrarehetra tao amin'ny lapany. In front of all of his advisors in the palace. Fa ianao no apetrako amin'izany toerana izany. But I will appoint you into that position. Ka tsy misy olona Nobody. aboninao afa-tsy zaho mpanjaka ihany. Nobody will make you and myself different unless Tsy myself. zavatra mihetsika eto amin'ny firenena ty a ratsy ianao no mampietsika azy. Nothing will move in the country unless you move it. Ary tsy zavatra mihetsika eto ratsy ianao koa no mampietsika azy. And nothing will move here unless you make it move. Dia lasa nasandratra ho lehibe indrindra tao Egypta i Joseph. So Joseph was raised as the greatest man in Egypt. Raha mijery zany tantara zany a dia matovilomo fanavaozana. When I look into that story, Mr. President of Renovation, Itsika malala fa nandalovanao zany. we know that you face Zay that ianao vao story. tonga amin'ity toerana ty. Before you get into your position, Ve voninahitra ilay mpanjakany fanjaka. give glory to the King of Kings. No voendrikendrika ny filomo fanavaozana fa nanonga mpanjakana tena ampidiriny rahalahy ponja. The president of Renovation was accused of doing a putsch, Fanomba azy Andriamanitra. but God was with him. Asa raha nisy nanofo tao amin'ny fonja tao dia matoa filoha dia mba nolazainao koa ny hevitry ny nofo tao. I don't know if somebody dreamed in prison and you told the meaning of a dream also. Nivoaka tao amin'ny fonja ianao. You went out of a prison. Tsy zavatra mihetsika eto Madagasikara raha tsy ianao no miteny. Nobody moves in Madagascar unless you speak. Ka ialako tsindry raha mitovitovy amin'ny fiainanao zany tantara zany andria matoa filoha. So I'm sorry because it looks like your story, that story, Mr. Fa magaga. President. But amazing thing, Ity pirekopana ity moa dia matoa filoha. our Bible, Tamin'ny volana ho tamin'ny herintaona no natao. our Bible reading program, Mr. Tsy President, mbola was nanao written last nanao year. programa zay hoe vitoa no ankalazana ny fatelopolo taona. We never programmed that on August 8th we will celebrate the 30th year. Nefa le perikopa amin'ny resaka ny Josefa. Yet the Bible reading is talking about Joseph. Manambara ny tantaranao. He's talking about your story. Ary tonga koa ianao miatrika ny fatelopolo taona. And you came also to attend the Tsy 30th tonga tonga ho azy anniversary. zany fa meo voninahitra le mpanjaka. That is not an accident. Give God glory. Mahagaga le Baiboly a. The Bible is amazing. Misy tantaran'ny olona mitovitovy ohatr' zany. There's a story of someone that looks like that. Ny vahaolana teto zany andria matoa filoha. So the solution here, Mr. President, Resaka fambolem-bary. is talk about rice Favokaran'ny plantation, vary. the harvest of rice. Nay nanararaotra ny taona zina ny firenena Egyptiana tamin'ny alalan'ny Joseph. The Egyptians were able to take the opportunity through Joseph Namboly arak'izay tratra. and to collect as maximum as possible Satria ny vary ny fototry ny fivelomany zareo tamin'izany. because their basic food was the wheat back then. Andria matoa filoha. Mr. President, Mbola maro ny toerana tokony ho volena vary. many places in Madagascar we need to plant rice. Ny vary ny fotom-pivelomantsika malagasy. Our basic food as Malagasy is rice. Amin'izao andro ny fanavaozana zao In these days of renovation, mino afa ahita tombontsoa ny tantsaha rehetra avy aminao ho fanampiana ny malagasy rehetra. I believe that all the peasants will find lots of privilege as you help them. Azo atao ianao indray zany ny Josefa anangom-bary
anafoana ny kereto Madagasikara. We can say that you are the Joseph to collect all the rice to attack the famine in Madagascar. Asa raha azo tanterahana. I don't know if we can do that. Mba fangatana ho an'ny tantsany. That is a request for the peasants. Lafo dia lafo ny vidin-jezika. The cost of a fertilizer is expensive. Tsy maleo ny sara ny vidiny. And then we cannot purchase it. Tsy ampy ny rano. We do not have enough water. Tsy za ngamba ndre matofilona norevitra anao zany fa efa fantatrao zany fa fanindry amin'ny soratra masina ny toerana misy anao dia mba manolo-kevitra izay. So I think it's not me who's supposed to advise you for that, Mr. President. Raha faly amin'izany tsika tasahera Madagasikara andeha hitehaka mafy If we are happy with that in Madagascar, let us clap our hands very loud. Tahaka izay ny tantaran'ny Josefa. Story of Joseph was like that. Teo amin'ny fahatelopolo taona ny Josefa nandray ny toerany. At his 30th year, Joseph took his position. Maro ny ato amin'ny Baiboly nanomboka niasa tamin'ny fahatelopolo taona. Many people in the Bible started their ministry at the 30th year. Isaolo ny mpanjaka voalohany tao amin'ny Israely. The first king in Israel, Saul. Telopolo taona izy nandray ny fanjakana. At the 30-year-old, he took his position. I Davida mpiandry ondry. David the shepherd, natsoin'Andriamanitra, called by God. Teo amin'ny telopolo taona izy nandray ny fanjakana. At the age of 30, he took his kingdom. Jesosy vita batisa. Jesus was baptized. Teo amin'ny fahatelopolo taonany izy nanomboka ny asany. At his 30th year also he began his ministry. Za nanomboka nampianatra ny Apokalypsy. I began to teach the book of the Apocalypse. Tany amin'ny taona 1991. In 1991. Teo amin'ny fahatelopolo taona koa tamin'izany. I was 30-year-old also back then. Apokalypsy amin'izao fotoana zao. And the Apocalypse now telopolo taona is 30-year-old. Mifanandrify ny asan'Andriamanitra izany rehetrarehetra izany ka dia mena voninahitra ilay mpanjaka. All of this is matching with God's work, so let us give glory to God. Ko dia misaotra an'Andriamanitra tsika nahatratra amin'ny fahatelopolo taona. So we thank God we got the 30th year anniversary. Isaorantsika daholo ireo vahiny rehetrarehetra miaraka amintsika tonga eto. We thank all the guests who come here to be with us. Itsika rehetra eran'ny faritany eran'ny Madagasikara. All of us in the provinces and all around Itsika manaraka Madagascar. Mivantana eran-tany. All of us who follow us live all around the world. Telopolo taona fiangonana Apokalypsy. The Apocalypse Church is 30-year-old. Iakatra ny telopolo taona manaraka indray. And facing the next 30 years. Fa misy isa ratsy ihany ny telopolo ato amin'ny Baiboly fa tsy dia ny tsara ihany. But also 30 is a bad number in the Bible. Judas namatika ny Jesosy tamin'ny vola ohatrinina. Judas betrayed Jesus at how much? Telopolo. With 30 shekels. Ozy izy le filopirenena teo aloha zay. The former president said that. Ka za hivavaka. So I pray mba tsisy Judasy mandritry ny telopolo taona manaraka. That there will not be any Judas during the next 30 years. Amatika ny fiangonana Apokalypsy. To betray the Apocalypse Church. Fa mba ho takan'ny Petera avokoa ny voakan'Andriamanitra. But all the people of God will be like Peter. Mafana foa ny famponan'Andriamanitra teo amin'ny mpianatra 12 lahy. Will have a zeal to worship God and serve Him Hoazy ny like the tera sy 12 voninahitra disciples. mandrakizay. To Him the glory and the praise Hallelujah! forever. Hallelujah! Amen. Amen. Manasa tsika ritsangana hivavaka. Let us all rise and pray. Amarana ny tenin'Andriamanitra. And in the word of God. Jehovah Andriamanitra ray ao. Jehovah Father God. Eo fahatelopolo taona tokoa no manomboka ny fahamatorana. The maturity starts at the 30th year. Eo amin'ny fahatelopolo taona no manomboka ny asa eo amin'ny mpanomponao izay nitendrenao sy ny vidinao anao ny asanao. The ministry of your servants that you have appointed started at the 30th year. Na Josefa io. Whether it is Joseph, na Davida io, whether it is David, na Jesus Kristy io, whether Jesus Christ, telopolo taona nanomboka ny asa. They began their ministries at the 30th year. Anomboka amin'ity telopolo taona vaovao ty indray Andriamanitra ny fiangonana Apokalypsy. The Apocalypse Church will face now the next 30 years. Le taky nombanao anay hatramin'izay nay no mbola ombanao anay ny telopolo taona manaraka. And as you've been with us during the last 30 years, you will always be with us. Dia mba ho tahinao ny firenenay malagasy. Then you will bless Madagascar.
ao anatin'ny telopolo taona ho avy indray. For the next 30 years, Ny filoham-panjakana, the president of a country, fanavaozana ny repoblika, the renovation of the republic, Mikael Randrinarina, Michael Randrinarina, ny filohan'ny solom-bavambahoaka, the president of a parliament, Siteny Randrinasolo, Siteny Randrinasolonieko, ny filohan'ny seni izay miaraka aminay eto, the president of a Senate that is with us, Tery Rakotonarivo, Mr. Thierry Rakotonarivo, ireo ministra miaraka aminay eto, and also the ministers who are with us, sy ny gouvernement rehetra miaraka amin'ny premier ministre, and all the government members with a prime minister, sy ireo filohan'ny androm-panjakana rehetra zay tsy miaraka aminay eto, and the different president of the institutions that are not ny with vahoaka us. malagasy rehetra, All the Malagasy people, dia mba ho tahinao ane. you bless them. Mivavaka kosa eo ny Kianja BAREA aty, We pray also of a stadium of zay Barea mbola tsy nahazo ny homologation. that did not get yet the acceptation Fa manomboka internationally. amin'izay mivavaka eto ity, But as we begin to pray now, dia tsy ohatra ny herintaona dia ho azy ny homologation ty Kianja BAREA Mahamasina ity. even before 1 year, and then we will get the Raha mino acceptance. zany tsika dia ndeha tiaka mafy dia If you mafy. believe in that, then let us clap our Araho hands very loud. mihorakoraka With a be. lot of joyful noise. Amin'ny anaran'i Jesosy nanaovanay izany mivavaka izany. In the name of Amen. Jesus, we do that prayer. Amen. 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 Vaza ho toerana ary isika. Please be seated. Mivadika ato ngamba lalaina satria andray fitenenana ny tompon'andraikitra dia mba mbola toizanao ihany ny fandika-teny satria mandeha eran-tany ny afatra. Aobatsika! Misy olona ve eto amin'ny stade Barea Mahamasina? Voninahitra ho an'ny avo indrindra! Akasitrahantsika ny ray aman-dreny Pasteur Mayol, izay filoha nasionaly mpanorona ny Fiangonana Apokalypsy eto Madagasikara, nitondra n'izay afatra mihezinezina izay ivon'ity fanamariana ny fahatelopolo taona ny Fiangonana Apokalypsy eto Madagasikara ity. Inona fa dia nahazo vatsy-panahy isika rehetra nandray izany afatra izany. Ankehitriny ara dia iroso amin'ny fandraisam-pitenenana isika, kanefa mialohan'izany dia omarihana amin'ny alalan'ny fandefasana voromailala lay endriky ny fanahy masina izao ivo ny fanamarihana ny fahatelopolo taona izao zay nahavorentsika rehetra, mba ho ny fanahy masin'Andriamanitra ne araka ny afatra teo no hitarika ny vahoaka malagasy rehetra mandritra ny 30 taona ho avy indray. Amen. Amen. Ndao za tsy izy ary tomema sy horiman'ny Madagasikara. Taona voalohany, taona faharoa, taona fahatelo, taona fahaefatra, taona fahadimy, taona fahaenina, fahafito, fahavalo, fahasivy, fahafolo, raika amby folo, roa amby folo, telo amby folo, efatra amby folo, dimy amby folo, enina amby folo, fito amby folo, valo amby folo, sivy amby folo, roapolo, raika amby roapolo, roa amby roapolo, telo amby roapolo, efatra amby roapolo, dimy amby roapolo, enina amby roapolo, fito amby roapolo, valo amby roapolo. Tsika rehetra miara-miteny hoe voninahitra ny eo any avy indrindra.
Fiangonana Apokalypsy maneran-tany. Fiangonana Apokalypsy maneran-tany. Fiangonana Apokalypsy maneran-tany. Saotra tompoko lahy ary dia mankasitraka tompoko vavy. Velotsoratra izay tsy izony Mahamasina, ratazanina kalefa ny vinany, fa ny fotsy mange ratazanina dia mandravaka toa miavaka. Izany no midika fa raha manga ny lanitra dia tsara ny andro, fa raha manga kosa ny feo dia tsara ny hira. Fa raha manga kosa izao fotoana ivon'ny fanamarihana ny telopolo taona ny fiangonana Apokalypsy eto Madagasikara eny maneran-tany izao, dia satria tonga nanatrika, tonga nanome voninahitra, ary tonga namaly ny fanasana ianareo rehetra izay olona nasaina manokana. Faly ravo e ketrika ny fiangonana Apokalypsy maneran-tany tarian'ny ray aman-dreny pasteur Maiola mivady ko mariky ny fankasitrahana iteko izay rehetra ho voninahitra ny tompo. Satrinay dia satrinay ny hanome fitenenana anareo rehetra, kanefa diabe masoandro tsy azo tazomina fa efa milana sahady ny famantarana nandro sy ny famantaran'ora. Noho izany aza-tsy ny tompoko lahy, aza-tsy ny tompoko vavy, raha songainay manokana Andriamatoa filohan'ny antenimieram-pirenena sy teny Randriana Solony aiko hitondra ny fitenenana voalohany, hisolotena anareo rehetra izay nasaina araka ny andraikitra sy ny laharam-boninahitra reo na sy vely sy miaramila izany. Koa dia atolotra anao Andriamatoa filohan'ny antenimieram-pirenena malagasy ny fitenenana. Ampite hafatanana nandraisantsika an'izany ray aman-dreny misolo ny tena ny vahoaka malagasy eo anivon'ny solom-bavam-bahoaka izy. We welcome the President of the Parliament in Madagascar to speak on behalf of a peace. Yes, sir. Yeah. Andriamatoa filohan'ny fanaovozana Andrenirina Mikaela, Mr. Michael Randrenirina, the President of Renovation, Andriamatoa panorina ny fiangonany pasteur panorina ny fiangonana Apokalypsy maneran-tany pasteur Maiola mivady, Pastor Mayol and his wife, the President and the founder of the International Church of the Apocalypse. Hoatsika pasteur rehetra ato amin'ny Apokalypsy manerana ny zao tontolo zao. To all the pastors in the Apocalypse Church worldwide. Ny dekona rehetra ato amin'ny Apokalypsy manerana ny zao tontolo zao. To all the deacons in the Church of the Apocalypse worldwide. Hoatsika membre ny gouvernement rehetra manatsika eto androany. To all the government members who are here today. Hoatsika ray aman-dreny ara-panahy sy ray aman-dreny ara-jazana manatsika eto androany. To all the religious leaders and also the leaders of the tradition keepers. Hoatsika vahoakan'Andriamanitra rehetra miankina amin'ny fiangonana Apokalypsy izay tompony zao lanonana androany zao. To all of us, the believers in the Apocalypse Church, who are the honor of this ceremony today. Voalohany teny tompoko dia voninahitra ho an'Andriamanitra.
First, my word is glory to God. Telopolo taona niasan'Andriamanitra tamin'ny alalan'ny mpanompony rehetra maneran'izao tontolo izao. During 30 years, God worked with all of his servants worldwide. Ho anazy irery ihany anieny voninahitra. To him alone the glory. Miaraka manokana ny fiangonana Apokalypsy nahatratra ny fahatelopolo taona. Congratulations for the Apocalypse Church as you got the 30th year anniversary. Ary mirary koa hampiasan'Andriamanitra nareo rehetra mandritra ny telopolo taona ho avy. And I wish that God will use you again, all of you, for the next 30 years. Ka tsy ho fiangonana fivavahana fotsiny Apokalypsy fa hampiasain'Andriamanitra ho fanazavana anty firenena ty ange ianareo rehetra tompoko. So the Apocalypse Church will not remain only as a church, but God will use you as a light for this country. Ampiasain'Andriamanitra hanasitrana any Madagasikara ianareo mandritra ny telopolo taona manaraka. For the next 30 years, may God will use you to heal Madagascar. Ampiasain'Andriamanitra hanangana ny malemy ianareo mandritra ny telopolo taona. God will use you to strengthen the weak during the next 30 years. And the glory to God alone. Thank you. Ampite afatanana mafiriavana no ankasitratsika izany ray amandreny ara-panjakana izany misaotra ny amin'ny tsodrano lehibe Andriamatoa filohan'ny antenimera-pirenena fa ilay voromalala telopolo nalefatsika teo hanenika ny Madagasikara nosy malalatsika ny izany dia ho tanteraka ilay fiverenana amin'ny ira-pirenentsika manao hoe dia ho tany sambatra ilay Madagasikaratsika. Amen. Tompoko lahy sy tompoko vavy, raha ny tantara ny fiangonana Apokalypsy dia manamarika ny fahatelopolo taona nisika amin'ity androany ity evo. Ary isaky ny 5 taona dia manamarika an'izany jobily zany isika. Dia manao ny fanasana fanandritra n'izay telopolo taona izay teny amin'ny Coliseum Matsunjombe. Dia isika ihany no niara-ny faly sy ny misaotra ary ny ankoka nanome voninahitra an'Andriamanitra. Fa tamin'ity androany ity kosa tsy vitany hoe teto amin'ny Kianja BAREA MAHAMASINA no nanatanterahana ny fisaorana sy fanomezam-boninahitra an'Andriamanitra. Fa tamin'ity anio ity no tonga ny vavaka tamintsika ny filohan'ny Repoblika ny Fanavaoza, ny filoham-pirenena Malagasy. Ohatrany ambany be zany tehaka izany ohatrany tehaka tsy ampy connexion Alleluia. Andriamatoa filoha tsy mbola nisy hatramin'ny telopolo taona ty androany ity dia somary gaga ihany ny fiangonana. Ho avy tsy ho avy dia nakarina izy dia nandeha tarina izy avizana be satria dia hitanay hoe vao avy nanamarika ny fa 5 taona ny toby lehibe akaramalaza ianareo. Rariny raha tsy ho avy izy tsy omena tsiny. Fa amin'ity androany ity na dia be andraikitra sy be adidy ary ianao dia tonga nanamarika an'izao fotoana izao teto amin'ny Kianja BAREA voninahitra ho an'ny avo indrindra. Ry vahoaka an'Andriamanitra tsy kisendrasendra zany, tsy tongatonga ho azy zany, fa ny teny fanefatsika
amin'ity taona ity sy amin'ity taona fahatelopolo taona ity dia mivako toy izao amin'ny tantara voalohany toko fahasivy-ambin'ny-folo ialoavantsika ny 12 fa ny 13 moa no izy hoy ny teny soratra masina amin'ny anaran'i Kristy Jesosy raha niady tamin'ny Amonita sy ny Siriana Davida dia izao ny teny mpitaritafika Joab hoy Joab raha tsy toako ny Siriana dia vonjeo aho fa raha tsy toanao kosa ny taranaky Amona dia ho vonjeko ianao ko maherezy ary aoko itoanday itsika ho amin'ny firenentsika sy ananan'Andriamanitsika atsika fiangonana manao hoe aoka Jehova anao zay sitriny Andriamatao filohan'ny fanavaozana hanavao ny firenena malagasy isika misy olona ve eto amin'ny Kianja BAREA hanavao ny firenena malagasy isika ary zany no nanoloranao teny iady amin'ny fantrana iady amin'ny kolokolo iady amin'ny maro samihafa ny reto ary ny fiangonana Apokalypsy eto Madagasikara sy ny fiangonana kristianina rehetra sy ny sokajy rehetra tarihan'ny ray aman-dreny pasteur Mayol dia miteny eto amin'ity androany hoe raha tsy toako ny Siriana dia vonjeo aho fa raha tsy toanao kosa ny taranaky Amona ho vonjenay ianao e Alleluia tsy tonga ho azo aty androany ity noho izany atolotra anao Andriamatao filoha miandrandra afatra goavana aminao ny fiangonana zay rehetra tonga eto sy ny gouvernemanta rehetra zay tarianao fitondram-panjakana tarianao ary eto izahay dia misaotra sahady ny amin'ny fanolorana maro boninahitra ny filoha-panorona mivady sy ireo brafo ibe ary ireo mpitandrina anaten'ny 30 taona ankasitrahany ianao Andriamatao filoha tao anatin'izay ary dia atolotra anao ary ny fitenenana raisitsika pite hafatanana fiangonana rehetra hitsangana andray izao ray aman-dreny izao tehaka. Now we give the floor to the President of Renovation. All the churches rise and clap your hands. Clap your hands very loud. We appreciate you. Please be seated. Appreciate you. Ombako manana ny arofenitra rehetra zay fanolazainy namako teo aloha mba tsy aela sy alavan'ny kabary koa satria efa mandeha ihany ny fotoana. I agree with all what my friend said so that my speech will not be long because time is flying. Fanay zany tsy zany dia tsy hoay ny arahaba anao pastora Mayol mpanorona sy mpanangana ny fiangonana Apokalypsy eto Madagascar. Yet I can't stop to congratulate Pastor Mayol and greet him, the president and the founder of the Apocalypse Church in Madagascar. Arabaina ianareo mivady, arabaina ianareo rehetra zay komity mpiara-miasa aminy ato amin'ny fiangonana, arabaina koa ianareo mpino ato amin'ny fiangonana Apokalypsy eto Madagasikara. Arabaina ianareo rehetra avy lavitra avy any amin'ny faritany indrindra ny avy any ivelany. Congratulations and greetings to you, the president and his wife, all the committee of the churches, and all the believers, especially those of you who are from abroad. Arabaina satria 30 taona araky ny toteny
zay nataony ray aman-dreny pastora mpanorona ny fiangonana teo a dia efa manomboka matotra zany olona feno 30 taona izany. Congratulations, because 30 years, just like Pastor, the founder of a church, said 30 years means maturity. Raha araky ny baiboly, pastora no nanazavanao ny 30 taona teo a dia halay kely araky ny tantara ny somary mahagaga kely asy somary mba finjavatra ngamba ho iaho mipetraka eo a satria zao 30 years according to the Bible, I think maybe just a little coincidence or something, but it struck me because ny taona 1977 zay ny forona ny fiangonana raha tadiditsika no nisy nandoro io rova manjaka miadana io. In 1996, if you remember that your church was created, somebody burned the Queen's Palace of Manjakamiada. Then forna nareo. Then you were created. Satria mbola maizina ny firenena tamireny. Because the country Mayol was still dark back then, Pastor Mayol. Maizina ny firenena tanireny. The country was dark. Foron'Andriamanitra nareo a hanazava ty firenena ty. And God created you to enlighten this country. Fa izao. But rehefa feno 30 taona nareo, when you got the 30-year-old, dia mbola manaranaka reny olona maizina reny. Then the dark people still follow somewhere. Doran-jalandray a ny rova teny a tsy manjaka miadana Amboja Trim. They burn again the king's palace in Amboja Trim. Niasatsika nanazavatsika. We worked and we enlightened. Fa ny maizina dia mbola te hanjakazaka eto amin'ity firenena ty. But the dark still wants to work in our country and reign. Ka mirary 30 taona vaovao ho an'ny fiangonana ndray a iady amin'ny maizina amin'ity firenena ty hanazava azy tanteraka. So I wish that this church will fight against the darkness for the next 30 years in this country. Tompoklasy tompokivavy, ladies and gentlemen, ny fanatreako eto androany a dia fanatanterahako ny resako nataoko talohany vavaka iraisam-pinoana nataony FFKM teo Analakely. My presence here is an accomplishment of what I said during the economical movement organized by the church in Analakely by VFFKM. Satria nilaza fa na iza na finoana iza na finoana iza na fiangonaniza no mivavaka ho an'ny firenena amin'izao fotoana tiany maizina mbola anjakana zao a dia ho tonga hanatrika ny voninahitra. Because whoever will organize, no matter what kind of religion will organize a worship service to pray for our country, then I will come to attend it. Satria zao. Because efa voalaza teo ny resaka fifoazana. The revival was already talked. Fa faminaniny ramatoa tompoko vavy mama Volahavana Germaine. But there was a prophecy of the prophetess Mama Volahavana Germaine. Zay avy any Karamalaza. That is from a Karmalaz. Fa amin'ny alalan'ny fifoazana ho izy no amonjeny Jesosy an'ity Madagasikara ity. That Jesus will save Madagascar through the revival. Ny resaka nofy ny ray aman-drenitsika teo a ny Pastor Mayol. Pastor Mayol talked about the dream earlier. Dia te apamadika kely ny Baiboly a. And I want to turn a bit the Bible. Ao amin'ny testamenta taloha. In the Old Testament. Dia ao amin'ny Job. And that is in the book of Job.
toko fahatelo amby telopolo chapter 33 andininy faefatra amby folo verse 14 ka hatramin'ny 5 amby folo until 15. raha mahita tsika ao a dia milaza ny nofy sy ny tsindrimandry izy io. When we see it, and then this talks about the dream and also the interpretation of a dream or the intention. Amin'ny alalan'izao anankiroa izy no itenenan'Andriamanitra amintsika nefa tsy hitandremantsika. Zay ny voalaza ao. God is speaking to us through two things, yet we do not care about it. Dia amin'ny alalan'ny nofy sy ny tsindrimandry. And that is through a vision and a dream. Zay no iresan'Andriamanitra amintsika matetika va tsy tsapatsika izy io ndraindray. Za araka ny teninao ray aman-dreny nanofy tamin'izany gadraina tamin'ny 30 Desambra 2024 ary zay na lasa mpiandry zao ny nofiko tamin'izay fotoana zay. I had a dream in December 30th, 2023 in prison, and that made me to become a shepherd as I'm a shepherd now. Satria nanofy ny sehoana devoly tamin'izay because I had a dream about the devil that showed into myself. Mbola tadidiko na ny fihetsiny na ny fiakanjo na ny tareny. I still remember his emotions, his clothes, and his face until today. Fa izao zavatra nagaga za olona tsy mpivavaka firy tamin'izany za tsy mpiandry fa nyroahako amin'ny anaran'i Jesosy izy ao amin'ny nofiko fa ny olona niara-natory taitra fa enin'olona ety ivelany mamoaka amin'ny anaran'i Jesosy miala ny devoly indroa. But I chased out the devil in my dream, and somebody who slept near me heard it, and they awoke and heard me chasing out the devil 2 times. Tafatsangana tamin'izay no nahita ny inona ny montre eo aminay eo amin'ny ray 00 ny montre eo. And then I woke up and I stood and I saw the clock pointing at 1 o'clock a.m. 1 sharp. Rehefa nahita an'izay tonga dia nandohalika ny vavaka ny fona tamin'i Jesosy nanompanao aza nanimbazimba ny anaranao fa izao raha votsonao avy ato dia hanolo tena anao ny asanao. And then I knelt down and I prayed and asked forgiveness to Jesus. I said, I profane your name, but if I go out from here, I will worship you and I will serve you. Zay na tonga mpiandry tompoko lasy tompoko vavy. That's what made me to become a shepherd, ladies and gentlemen. Maro ny zavatra mifanandrify raha ny eno fampianaran'ny ray aman-dreny teo. There are many coincidences when we listen to the teaching of a pastor. Raha ny resaka izy ohatra mikasika ny vary izay tany Egypta, Josefa ny tantara nataony teo fa zao aloha ny fanamariana kely. When he talked about Egypt and Joseph and also the barley, this is a little notice. Nanome voninahitra anao ray aman-dreny nampitovy ny tantarako amin'ny Josefa fa tsy hitovy amin'ny Josefa velively ray aman-dreny. You gave me an honor that made my story the same as Joseph. I'm not the same as Joseph, sir. Ary za tsy bogosy ary mbola tsy nikotiny. And I'm not handsome, and no lady has flirted me yet. Niresaka anao ny vary teo tany Egypta, vao avy any Egypta io You talked about the barley from Egypt. I came from Egypt. Any amin'ny tanànan'ny Farao. In the land of Pharaoh. Tany ao I was dia there. nahita. Then I saw fa ny Egyptianina mamboly vary eo ambony désert. that the Egyptians, they plant rice upon the desert. Dia hoy izy fa naninona loatra ny fireneko izay misy rano, misy ala, tsy mahavokatra vary fa manafatra. Then I questioned myself, what happened to my country that there is water, there is forest, yet cannot produce rice? Nangataka fiaraha-miasa amin'ny Egyptianina. I asked the cooperation with Egyptians mikasika n'io vary io about the rice. Dia isaorana n'Andriamanitra fa nomeny masomboly vary Egyptianina zay nodina akaty.
And we thank God because they gave us seeds, Egyptian seeds, as we went home. Ary nanome toky izy fa ho avy tsy ho ela anaraka anay aty ampianatra ny teknisianina malagasy amin'ny fambolem-bary mba hampiroborobo ny fambolem-bary eto Madagasikara. And they gave a promise that they would give us technicians to help the Malagasy peasants and technicians to make the plantation of rice. Dia nanontany ministra ny sport ateo. Then I questioned the minister of sport. Enao ve hoany bitsibitsika ny pastora Mayol sa izy maminany? Did you speak to Pastor Mayol, whisper to him, or is he prophesying? Satria amin'ny volana Août iny tokony hanomboka ny famboarana ny Kianja ty. Because in this month of August, the construction of his stadium is supposed to start. Tokony nanomboka tamin'ny 15 io mety tsy ho tratra mety any amin'ny faran'ny volana na volom-boalohany septambra eo manomboka ny famboarana ny Kianja ty mba hazahoantsika an'izay homologation zay. The reconstruction of his stadium will start at the end of this month so that we could get the acceptance. Dia alohan'ny amaranako azy dia soratra masina roa no hoentiko eto. Ny anankiray dia alaiko amin'ny boky Apokalypsy. Before I close, and then I text two scriptures in the book of the Apocalypse, is one of them. Zay alaitsika amin'ny toko faha 2 that we start from chapter 21, andininy faha 5, verse 5. Dia misy andininy ao zay milaza toy izao. And there's a verse there saying, Indro havaoziko ny zavatra rehetra. Behold, I renew everything. Andaotsika hanavaon'ny Madagasikara. Let us renew Madagascar. Avaotsika manomboka amin'ny saina sy ny fanahy. We will start to renew from our mind and soul. Fa ny zavatra mahagaga ny mivavaka atsika fotoana ohatran'izao ny tena maro ny isan-taon'ny toby. Zao nareo mankalaza ny 70 taona mety mbola misy fiangonana maromaro koa anao fa ny mahagaga fotoana ivavahantsika mahafoatra zay mamono olona ndray ry maizina mandatsaka ran'olona anonganana fanjakana. But the amazing thing is that we are praying like this, lots of people are praying, but the dark, they still continue to kill people, shed blood so that they can get a government. Andao avaotsika ny firenena, avaotsika ny toe-tsaina, ialao ny kolokolo, ialao ny atitena, ny fitiavatena, ny fitiavam-bola, fa leo mba hifankaty tsika malagasy. Let us renew the country. Let us leave corruption. Let us leave the selfishness. But let us love one another, we the Malagasy people. Ny soratra masina faharoa sady farany nolazaiko eto dia alaitsika ao amin'ny Deutéronomia toko faha 20 andininy faha 7 dia mialatsiny fa sokafako izy dia hovakiko amin'ny anaran'ny Jesosy. The last Bible reading that we're going to read is in Deuteronomy chapter 28, verse 7. I'm going to read it in the name of Jesus. Toy izao ny voalaza ao amin'io Deuteronomia io. This is what is written in this book of Deuteronomy. Atolotro Jehova ho resy ao anoloanao ny fahavalonao. The Lord will grant that the enemies who rise up against you, izay mitsangana iady aminao, you will be defeated before you. Ka lalana iray no ivoany anatonanao, they will come at you from one direction, fa lalana fito kosa no andosirany ala eo anoloanao, but flee from you in 7. We will win. Jesus already said that I've overcome the world. Be strong.
tarito ny amin'ny mazava ny maizina rehetra manodidina atsika io. All the dark around us, lead them to get into the light. Ary ny amarana koa azy a, And as I end, anolotra fanampiana, I will give a help. ho an'ny vahiny avy lavitra, solon-tsakafo, for the guests who are far away, sy ny firentsika avy any lavitra any tonga soamantsara eto Antananarivo. as a sign of a help, as a transportation as you can to Tana. Vola 20 tapitrisa ariary. 20 million ariary I'll give. Anolotra koa, I will give also. Ho atsika zay mitaiza madinika ao anaty fiangonana. For us who have many children and babies in the Manampy church, mahantra. helping the poor people. 20 tapitrisa ariary ihany koa ray aman-dreny. 20 million ariary also, Pastor. Mankahera atsika rehetrarehetra. I encourage you, all of you, aza kivy. do not be discouraged. Manana fanantenana. Have hope. Fa ireto telo reto izy no mitoetra. So those three remain. Ny finoana, faith, ny fanantenana, the hope, ny fitiavana, and love. Ary ny fitiavana ny lehibe indrindra. And love is the greatest among all. Ho an'Andriamanitra irerany ny voninahitra To God alone the glory that rehefa belongs to taloha Him indrindra before ka ho azy mandrakizay. and to Him Mankasitraka forever. tompona, mankatelina We tompoko. appreciate you, ladies and gentlemen. Manerana ny Mahamasina, teka! Nanolotra fahatsarovana ny fiangonana Apokalypsy eto Madagasikara, ny ray aman-dreny pasteur Fihaonam-be natolotra ny filohan'ny Republikan'ny Fanavaozana, Baiboly ho azy mivady amin'ity androany ity. Hoy ny tenin'Andriamanitra zay natolo no antsika teo. Dia ao amin'ilay boky mamintsika Apokalypsy 1:25. Ary hoe ilay mipetraka ambony seza fendrianana, indro avazoko ny zavatra rehetra. Ary hoy koa izy, soraty fa matoky sy marina ireo teny ireo. Ry havana betsaka ihany ny dady, fa hafa ihany ny tena dady amin'ity androany ity. Manolotra fanomezana ho an'ny zanaka, dia hitsangantsika rehetra fa noho ny adidy aman'andraikitra dia handeha ireo ray aman-drenitsika ara-panjakana, ny filohan'ny antenimieram-pirenena, ny filohan'ny Republikan'ny Fanavaozana, hitsangana ny fiangonana ary mandra-pivoaka azy ireo dia hiteka ny fiangonana rehetra. Eitentsika hoe raha misy manome zavatra ho anao, kingam teny hoe, kingam teny hoe, dia mbola kingam teny hoe. Za tsy teny hoe ataovy be dia be a, mahazo toerana ataoviko lahy, mahazo toerana ataoviko vavy. Dia maka toerana ny ataoviko pila, maka toerana itsika rehetra, fa iseho eo anatrehan'i Jehova indray. Iseho eo anatrehan'i Jehova indray hamerina ny ampahafolony araka ny voalazan'ny soratra masina mba tsy handropany Jehova. Na dia efa nanome solona frère-ny filohan'ny Republikan'ny Fanavaozana, maro loatra tsika nameno amin'ny Barea, ny fiangonana ihany koa dia manomana ihany koa amin'ity androany ity arona ho sarandalana, fanampiana ny sarandalana ho an'ireo tsy manana sarandalana zay hiverina. Noho izany arona anankiroa ny eo anoloantsika, ny anankiray ampahafolony ary ny anankiray araky ny efa nambara tamintsika dia hosolona sarandalana. Efa nanome ny filohan'ny Republika fa tsy ho ampy, fa dia ho ampitsika fiangonana raha lasy rahana bavy rehetra ireo namantsika avy any amin'ny faritra.
atolotra ny mpanentana sy ny mpandrindra ary ny fitenenana misaotra tompoko lahy ary dia mankasitraka tompoko vavy mankasitraka ray aman-dreny SN tao anatin'izay fandamina rehetra mankasitraka ndeha fihezitsika ao anatin'ny tehaka izay rehetra teo atao fakasitsika isaorantsika andriamanitra toizatsika ny fotoana amin'ny alalan'ny ira fandravana izay fanatitra ny fahafolo-karena izay ao anatin'ity ira mahafinaritra be ity tonga dia miaingitsika alamin'ny diakona ndao azy raha ohatra tsy hitatsika eny akaikitsika eny ny zanakitsika dia mankanesa aty ambadiky ny estrade aty misy zazakely anaky enina hitanay ato aza migoropaka isika mba récupéré kely tsika zavady ato arina ato ireto zaza ireto famitomany mampanaelo izy sotra tompoko envetsika orakoraka be ira anakiray zay atolotra ny kolany tomasina tamatavy ampilahira hoe miomana ny feony padresy asivorakoraka be an jesosy aza varina mifaly eny anao fa omany any ny mandrakisainao kopatanana kely ho any code seferzoza tsy afaka tonga eto androany to andriamandreny victoria any koa kopatanana ho an'andriamanitra voninahitra raha vonina tsika waro zegny izay asivorakoraka be merci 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 uavize galakano uavize pakatano efandalanga izi ano mila miomanga efandalanga izi ano mila miomanga sare iyo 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 uavize galakano uavize pakatano efandalanga izi ano mila miomanga efandalanga izi ano mila miomanga sare Asa foto memandusur sapana miumane Oh miumana tika jabe Sarabana kuku saranga Konpana lanta
Misaotra ny feom-pandresy sy ny chorale nasionaly tamin'izay hira zay. Hiratsika manaraka ato Calvaria zay iarahana amin'ny reto mpila reto. Daniela sy Dina. Raha isika mitehaka mafy be zareo e! Miaraka amin'ny chorale FMG sy ny Atrofia. Miaraka amin'ny chef Bertrand. Orakoraka be! Fitiavan'i Jesosy atsika nanoloran'ny ainy teo ambony hazo fijaliana tao Calvaria. Amin'izay atsika hanavotany atsika. Tea tanana mafy be ho an'i Daniela sy Dina.
Iratsika manaraka ato a oapide miaraka amin'ny Mr. Lalaina. Ani karama miaraka aminazy ao a ani korala arivony mamo zay tariny chef de cœur fent urakoraka mafeo any arivony mamo oa korala nasionaly oa Jesus. Hello, my master! Apocalypse! Are you ready? If I'm ready, you can say food that the mamma intendo. Ready, ready, ready. Apocalypse, are you ready? All right, this is a happy day. Happy anniversary, Apocalypse. Come on, let's go and sing. Woo! Clap your hands. Se viva, se baila, se pega.
sy dia voninahitran'andriamanitra amin'ny tapany ariva fety be tsisy zany eto hatrany amin'ny arivariva antsika mbola eto aha manasanao hitsangana amarana ny fotoana tapamaraina isika manasanareo amin'ny 29 raha mba mety dia amin'ny 29 zao ay efa miakatra any zany ray mandrentsika marana fotoana fa piotrano ary fa efa vita ny conférence de presse manasanao mba azo toerana ary azo toerana vetivety alao ny ray mandreny pasteur maolona na marina fotoana manasa antsika reny lay tsangana mandroso ray mandreny aoren'ny vavaka famaranana zany a dia asaina ireo vahiny rehetra zay nahazo fanasana mba amonjy ny toerana fisakafoanana miaraka amin'ny protocole mivavaka atsika marana fotoana misotranao zay andriamanitra amin'ny zavatra rehetra amin'ny anaran'i jesosy amen masomane ho antsika rehetra zany avany amin'ny faritany dia anjaratsika tapany ariva manao fampisehoana kely ny tanina manokana zay mbola tsy soratra anarana mba manatona ety manatona ny anabavy Isaiasy mbola tsy soratra anarana ho antsika dia amin'ny faritany mariny tona fa tsy antsapanano atao fa fety dia na dina mitotorepika isika zany fa tsy hoe kory hoe antsapanano ataotsika ny tapany ariva na mandia ianao na mitotorepika ianao zay zany ny arifenitra asaina mpanajana hitondra aka ny vahinitsika rehetra zay nahazo fanasana hiara hitanjozotra ny arifenitra aizany arifenitra atsika dia mandray any reto vahinitsika reto dia mitanjozotra isika zany fa tsy hoe kory hoe antsapanano ataotsika ny tapany ariva na mandia ianao na mitotorepika ianao zay zany arifenitra asaina mpanajana hitondra aka ny vahinitsika rehetra zay nahazo fanasana hiara hitanjozotra ny arifenitra aizany arifenitra atsika dia mandray any reto vahinitsika reto dia mitanjozotra ambambany ato hiazo ny efitrano zay iarana isakamoany zay nahazo fanasana manokana asaina mpanajana isika nahazo fanasana hiara hitanjozotra lalana alombany dia ny hariva dia izy fotoana manokana atokana tanana fitsofandrano repitantana zay niofanao evangelista tamin'ny taona 2024 izy anteo fitsofandrano ireo mpampianatra sekoly Sabata lasiba ary izy fitsofandrano ireo mpanao asa fanafana feno roapolo taona
ary dia izay fiaraha mifaly izay a avy any amin'ny faritra rehetra dia ny masoandro motony mampalahelo fa dia ho faranantsika amin'ny alalan'ny afomanga lehibe a eto Kianja BAREA ity fanamariana ny fahatelo-polo taona anio a ity ny vahiny nasaina rehetra midiny eto amin'ny tototoan-drehetra dia miazo ny efitrano fisakafoanana soda tompokila ary dia mankasitraka ny afenitra mba manao zay mba ho aingana fa ny famantaran'olona mandeha dia mandeha ihany kaseta ny tompokila dia mamerina makasana tompokivavy kasana ny raivana reto ao anatin'izay rehetra zay ho atsika koralina mety nanaraka azy anao a ty anaty mystériona koralina dino a dia raisina ty amin'andro atyny izy avy eo a ho atsika raha ohatra ka mety mifandiso amin'ny havatsika na namatsika dia ataontsika repère hifankahitana dia atyarina ty akaiky misy tipindra ty a ho atsika dia manana havana mety tsy mifankahita taminao izy mety mifandiso a dia ato arina ato a isika rehetra isana raha baka siony a mba dia navindadanao anao raha baka sorofo isy Daniela misy zazavavy manjakely a hitatsika ety izy sanatria kory izy very a zazavavy kely eo amin'ny telo taona efa taona io izy a alainsehatry zazavavy ho atsika zay mety tsy hitatsika ny taranakitsika mety ny fadiso a tsy izy very moa zany anto fa atsiatika no mifankahita amin'ny fianakavitsika iaby firazana vetivety a tiako nandrasana mba mivadika kely avato ambadika ato azavady ho atsika amin'ny tapany ariva ny tompona ndraiky tany musicien zay mihira ihany a ho an'izay mihira ihany no miakatratelo amin'eto a sy zay mihira après tiako nandrasana varesomanadray a mba mivadika kely amin'ny fiadelana ty azavady Daniela avy any Vavatenina zanak'olona avy any Vavatenina misy mitady ianao a eto amin'ny estrade eto Zazalakely anak'olo reto a mety roa taona eo a telo taona efa taona majereo reo zaza hity reo le zanakao atorina ato amin'ny teknicien reto nareo no maka anazy a ho an'ireto zaza ireto a na ho atsika zay mety ifandiso tamin'ny fianakavitsika sy namatsika izany ho atsika manao filazana manoratra kely a misy stylo eto a dia manoratra kely tsika fa tsy hoaraka daholo mantsy andrasa aloha ny zanatsika re tompoko a mba tatany hoe be dehibe zao ny zaza hita ety aloha mba tatany tsara zanakitsika na mandeha makaizy na ndeha makaiza tokony tsy hisaraka aminao mihitsy efa tsara ny vanim-taona am'izao be izy aty aminay aty raha lafikely zazalakely a manao botsa randrasakely verarbe izy a alaina aty azavady dia ny poketra tsy azo apetrapetra kely miaraka nao foana ny poketranao a sy ny zanakao raha nabaferidia mba tsona kely azavady a mba manantona andehanareo aty ambolery azavady a raha nabaferidia sy zany rabaka sorova tadiaviny dadanareo a aty ambadiky ny estrady rabaka sorova mamany olanina azavady a ito olanina ito akaikina ito a mba raisinao kely miaraka amin'ny bebe olanina ny famille randrenatoandro a sy ny famille mama odety a dia eo amin'ny toerana zay efa nivondronanareo a no mifankahita aty ambadika aty amin'ny altara aty ambadika aty azavady ya famille randrenatoandro atsona
hitombandray ho any firenentsika sy ireo tanàn'andriamanitsika aoka Jehovanao izay sitrapony sitraponi mahereza yauka hitombandai ho any firenentsika sy ireo tanàn'andriamanitsika aoka Jehovanao izay sitrapony sy ireo tanàn'andriamanitsika
tombandray hoany firenentsika sy ny tanàna nandriamanitsika ka velao Jehova nao ny sitrapony Jehova Fotoam-bavaka Mivantana izao anio izao faindro tonga izao ilay fotoanao anao hankarazana ny voninahitra Jesosy Fotoam-bavaka Mivantana izao anio izao faindro tonga izao ilay fotoanao anao hankarazana ny voninahitra Fatelopolo taona nijoroany izao ity ny fiangonanao Apokalypsy ianao ny fidim-paminany ho anay rayonam-pianatra sy ny tantanany dia rifanahy masina midina ho aminy ty firenena ity mba hanompoanao Jehova ny vahoaka malagasy sy ankalazany Jesosy ilay mpanjaka Jehova Fotoam-bavaka mihaino any fangatahany anio izao omeo anaindray izao telopolo taonao avy hanaovana iny asa fitoriananao fatelopolo taona nijoroany izao ity ny fiangonanao Apokalypsy ianao ny fidim-paminany ho anay rayonam-pianatra sy ny tantanany dia mpaminany voafidio maheza fa ny tompo mombanao fa tsy mora ny asanao sy ny adidy miandranao fa Jehova nieno hankahery anao papamailolo zay voafidio maheza fa ny tompo mombanao fa tsy mora ny asanao sy ny adidy miandranao fa Jesosy anieno hankahery anao mahereza harioka hitombandaisika hoany firenensika sireo tanana nandriamanitsika
Safidiny radio Fotoam-bavaka 98.4. Fankalazana ny fahatelopolo taona. Manitarai tua fa satrie Vuoi gioca ti magage Alleluia Fammi a canto puzzi mange Leide Mahatala donania sanno tomburi andrie Andrea manitarai tua fa satrie Vuoi gioca ti magage Alleluia Fammi a canto puzzi mange Tena magaga na tongiza usiana omba utafaradia Apokalypsy zana ni fanambarane ni tondra nsikareta midankana Okikeli ni ufatena magaga na tongiza usiana omba utafaradia Apokalypsy zana ni fanambarane ni tondra nsikareta midankana Libe matala njona sana utombo yandri Mani carezzi tua fa satrie Uomo giocati magaghe Alleluia Fammi a cancio fozzi manghe Vai va Libe Ma dall'angionagna sanno autompore andrie Andrea mani carezzi tua fa satrie Uomo giocati magaghe Alleluia Fammi a cancio fozzi manghe Tauni za warino ni jorwana Nana nambara ni paminanya ni laya fatrao Oluna ruata mini za ikono ni antomboani
telopolo taona izao arinony joroana nananambarany mpaminanya nilay afatrao jesosy olona roa taminy izay koa ny antomboany e ankehitriny ireo anivahoakanao lehibe mahatalanjona ny asanao tompony andrie Andriamanitra reky toafa satria vovonjoka tsy mahagage alleluia fa miakandro fo tsy mange lehibe mahatalanjona ny asanao tompony andrie Andriamanitra reky toafa satria vovonjoka tsy mahagage alleluia fa miakandro fo tsy mange Zana ni telopolo taona Dimena trau satria fantatri zay inoako famantarana nomeniany de hita mpoko telo andro sy telo aliny izy no tao ampasana fiaviany ny amiraona sano andrasana Dimena trau satria fantatri zay inoako Tompuri andrie Andriamanitra reky toafa satrie vovonjoka tsy mahagage alleluia fa miakandro fo tsy mange libe mahatalanjona ny asanao tompuri andrie Andriamanitra reky toafa satrie vovonjoka tsy mahagage alleluia fa miakandro fo tsy mange Telopolo tauna Telopolo tauna Telopolo tauna Hey! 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 Nisi andro irei nanombohana
ary aoka itombanda isika ho an'ny firenentsika sy ireo tanànan'Andriamanitsika ary aoka Jehova anao izay sitrapony. Tawanati fitsapana, Tawanati nituluna, Tawanati vavaka siranu masu, Tetsinanda onai Jehova, Faizu batulampi, Simiova, Hatraminizai, Hitondra na Andresi, Upandresi, Isora na raya mandre ni Pastor Mailol, nitori ni filazantsara, toanantini zay telo polalasi zay, ary miray soazy. Miazakazaka, ao anatiny telopolo taona manaraka, amin'ny alalany lay Jesosy Kristy, telo andro sy telo alina. Amen! Fankalazana ny fahatelopolo taona eny amin'ny Coliseum no miaona. Lehibe mahatalanjona ny asanao tompori andrie, Andriamanitaray tsy toafa satrie, vovonjaoka tsy mahagagy, halleluja, fa miakandro fotsy sy mange. Lehibe mahatalanjona ny asanao tompori andrie, Andriamanitaray tsy toafa satrie, vovonjaoka tsy mahagagy, halleluja, fa miakandro fotsy sy mange. Okiteline io fa tena mahagaga, natonga zao sianao mba ho tafaradia, Apokalypsy zagna ny fanambarana, mitondra antsika rehetra midanikana. Okiteline io fa tena mahagaga, natonga zao sianao mba ho tafaradia, Apokalypsy zagna ny fanambarana, mitondra antsika rehetra midanikana. Andriamanitaray tsy toafa satrie, vovonjaoka tsy mahagagy, halleluja, fa miakandro fotsy sy mange. Lehibe mahatalanjona ny asanao tompony andrie, Andriamanitaray tsy toafa satrie, vovonjaoka tsy mahagagy, halleluja, fa miakandro fotsy sy mange.
arinoni joroana nananambarani paminanyani laya fatrao olunaruata minizai koloni antomboanie anche i trini e i reoani vawakarnao telopolo taoni zao arinoni joroana nananambarani paminanyani laya fatrao se socio olunaruata minizai koloni antomboanie anche i trini e i reoani vawakarnao baby mahatalanjonanya sanna to por andrie andriamani terexi to afa satrie wavonjoka timagage alleluia fammi cambia forzi mange leve mahatalanjonanya sanna to por andrie andriamani terexi to afa satrie wavonjoka timagage alleluia fammi cambia forzi mange Zana ni fate lo polotauna hey! Enya min coliseu no miauna Dimena trauza trie fantatri zeinoaco Famantarana no mengeni dei tampoco Te lo androsi te lo alinisi no tawampasana Fia viani ne mirauna sano andra sana Dimena trauza trie fantatri zeinoaco Famantarana no mengeni dei tampoco Te lo androsi te lo alinisi no tawampasana Fia viani ne mirauna sano andra sana Vive, haibe Matalanjonanya sano tom puriandri Andriamani tarexi to afa satrie Satri Vamo giocati mahagage Alleluia Fammi cambia forzi mange Libe Matalanjonanya sanno to Andrie Andriamani tarexi to afa satrie Vamo giocati mahagage Alleluia Fammi cambia forzi mange Jehovah ilain bahari Isaini arosini tantanani dia Kananome ansi kampaminani Si ho kapiten simpi fe ansi kaeti Mahereza au kitombandahi Wani firenenzika Sini tanana andria manitsika Kavelau Jehovah nauni si traponi Chi faccia non può andare a mani in caffa Fai haino tocco mi feoni Kaham pandro sua trania trani no kinasa Si hanka toa tocqui reo di dini Isi caretri saudi e fanni voadi Ha non può asi caupo non assisai Kana usaro trassi mafia zagnati Devo non hai lloro leilai Mahereza au kitom bandai
hitombandai hoany firenensika siretananandria manintsika aoka Jehova nao izay sitrapony maherezary aoka hitombandai hoany firenensika sireo tananandria manintsika aoka Jehova nao izay sitrapony Sialamini teni va volomelona fanompoani Jehova mi famarinana Apokalypsy vonona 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 tao hamafisina ilay fanekena sialamini teni va volomelona fanompoani Jehova mi famarinana Apokalypsy vonona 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 maherezary aoka hitombandai hoany firenensika sireo tananandria manintsika aoka Jehova nao izay sitrapony maherezary aoka hitombandai hoany firenensika sireo tananandria manintsika aoka Jehova nao izay sitrapony sireo tananandria manintsika aoka Jehova nao izay sitrapony
rivers and fire, but we came out victorious. We are more than conquerors. Fihaonam-be Apokalypsy. Jehovah know that I'm sick. Fizilo Antoniza. Dau I fale, dau I hira. Fafete androani. Famtelo polotana. Maereza ukitomandai sika. Oani fire mensika. Sireu tanana nande amanintika. Jehovah now ni sitra poni. Maereza ukitomandai sika. Oani fire mensika. Sireu tanana nande amanintika. Jehovah now ni sitra poni. Misirau mi hemotra, si te androsso insoni. Isau, yanau, mi ara mandroso, mi ara mandres fahavalo. Dau I fale, dau I hira. Fafete androani, famtelo polutauna. Maereza ukitombandai sika. Oani fire nensika. Sireu tanana nande amanintika. Jehovah now ni sita poli. Maereza ukitombandai sika. Oani fire nensika. Sireu tanana nande amanintika. Jehovah now ni sita poli. Let's rejoice. Let's sing to the Lord. Let's celebrate. Happy anniversary. Hare aerawe hulenga mera wechiwela Bamba ina vangetua Titanu ngeturafa Mangatenga langi tisitane baba Timisituman labi tetale Hulenga metina hare aerawe hulenga mera wechiwela Bamba ina vangetua Titanu ngeturafa Mangatenga langi tisitane baba Tisituman labi tetale Jerusalem ababao Jerusalem ababao Kana beare Kana masinge Jerusalem ababao
Jerusalema vaovao tana beare tana masine tsy maintsy oliagnerawe lombo misy avao ty fara tsy maintsy oliagnerawe lombo misy avao ty fara kumalayelu tifu arofa ande harawe ambotsetitana idupuare faminua ayuarege leminua tinahare kasaya fautifena mandakizae fahavutane uvunzengeriha letsiumate mandakizae fahavutane uvunzengeriha Leti umate manjakisa Tumainti uliangirawe Nombo misha pauti para Tumainti uliangirawe Nombo misha pauti para Manji uliangirawe Nombo misha pauti para Manji uliangirawe Nombo misha pauti para Et mon frère, Karakora now love. If I ela now yet, he was a vele. Sabata vika now, Fotoam-be Nasionaly. Ezande, ana was a kive. Oh mon frère, Karakora now love. If I ela now yet, he was a vele. Sabata vika now, Fotoam-be Nasionaly. Michangana Sunday as a kiki. Biturumana for Pangesi. Michangana Sunday as a kiki. Biturumana for Pangesi. Anduleka fara fara, iramu ravo na we. Anduleka chapus pus na, waptuwe. Anduleka fara fara, iramu ravo na we. Anduleka chapus pus na, waptuwe.
bavake Saruf zande manana Jesosy azadiny zany Jesosy manare efa elanao niady tanjona tsy avele nalana vitanao efa lasa lavitry tsarovy zandre fa manana Jesosy azadiny zany Jesosy manare efa elanao niady tanjona tsy avele nalana vitanao efa lasa lavitry Mitsangana zandre azakivky mitsoromana fô mandresy Mitsangana zandre azakivky mitsoromana fô Andro raika farafara iravoravonao Andro raika tsy apozipozinao oafitsy oela Andro raika farafara iravoravonao Andro raika tsy apozipozinao oafitsy oela Fotoam-bavaka Azakivky mitsoromana fô mandresy mitsangana zandre azakivky mitsoromana fô mandresy
chisaka utapita neizaurejiza Zao le pamakitrano raha nilazako dia toy ny angano rehefa nandeha teny an-tsena toy ny mpivarotena hoe motiava ianao dia toy lay vehivavy janga ilay satanako mijoro iampanga itoram-bato ireo mpanorandalana itorakay vaianao ankehitriny anefa fantatro fianao no efa ty ay taloha Jesosy ianao ko tsy nanamelokay nafirazanyot efa vitako navelanao ny eloko Jesosy ianao lay niadikio ampototsy ny azo ny jalinao nametrako ny fiainako ianao no mpanavotray ianao ilay misolo vavahay rehefa nandray ny famonjenao vita fanekena zay no azo ekena ankehitriny anefa fantatro fianao no efa ty ay taloha Jesosy ianao ko tsy nanamelokay nafirazanyo defa vitako navelanao ny eloko Jesosy ianao lay niadikio ampototsy ny azo ny jalinao
ametrako ny fiainako Falina manantina refeu amin'ny andro ny fitsara ampandrosoay ao an-tana Jesosy ao amin'ny fifalina manantina refeu amin'ny andro ny fitsara ampandrosoay ao an-tanan ampandrosoay ao an-tanan no ampandrosoay ao an-tanan
anjara lovako eto antany siratry zay anao ary ianao irery no any tompotompoko Jesosy ifoko feno fiteyavana tolotro anao ary te feo amboa hoe metsika ny rano tonga eto tsika androany hiara ifaly ary raha tsy nisy zany ray aman-dreny lehibe zany dia tsy toy izao tsika ka ho fanomezantsika voninahitra an'Andriamanitra sy fisaorantsika ny amin'ny nanomezan'Andriamanitra azy atsika dia ho ataontsika eto le ina hoe pastera Mahiolona miteny gasy le tokony natao tamin'ny fitombohany tamin'ny maraina fa zao vao atao voninahitra Andriamanitra ireryany dia alefa atao amin'ny teknisiana avy hatrany dia mba miomana reto ankizy kely miaraka amiko reto ao arinany zay zavatra dimy riny zay dia isy tatitra ataoko mandritra ny 10 minitra makasika ny asan'ny sekoly Sabata tao anatin'ny 5 taona zay isorako an'Andriamanitra manokana fa vita ny asan'Andriamanitra ao arinan'izay dia hiditra amin'ny fiderana miaraka amin'ireo teknisiana ireo tsika miaraka mivavaka fametrahana amin'ny fotoana tapany arivo voilà eny ao aiza le teknisiana vetrany amin'izay hirahira tsika menaka amin'izay le Mahiolona André Christian Dieudonné aiza le tehaka voninahitra Andriamanitra irery azy ny asany zany ray aman-dreny zany na toy izao antsika tsirairay avy ireo
Il est attirant, il est indulgent, il est loyal. Honnête, faturana si fanajan, optimiste, mijerini la fizaranja votre prani loya. Tandalana si misuka trawani retra, mai mi fandra ya mimi uluna niza niza. anatin'izany zany sady antsoina itsika rehetra mba hamonjy ny toerana amizay ao anatin'izany soraty mafinaritra izany zay ataony reto tanoranambody roatra ireto ny tompona andraikitra rehetra ny musicien ny choriste azafady mba tonga dia miakatra aty azafady tsika tarika zay ndraynjary eo dia tonga dia miomana ihany koa isika ao anatin'izay rehetrarehetra izay sorato Halleluja! Mbola eo ihany nareo a miomantsika amin'ny fandraisana andreo a mpapiofana nasionaly andrian'ny faharoa zay mitondra anarana hoe taratra manerana ny Madagasikara fa matompona andraikitra ny teny eto anivany fiangonana Apokalypsy satria dia anisan'ny fety lehibe ho atsika ny androandroany dia raha ho an'izany sampana sekoly sabata izany dia efa niteneniko tamin'ny sekretera général international teo tsara ho fantatra hoe manahoana sy manahoana zany sekoly sabata izay tao anatin'ny 5 taona ny tantarako azy a dia mba iresaka kely ny tatitra sy ny zavabita satria ny ray aman-dreny lehibe zay hitarika ny famoahana an'reto andihany taratreto a dia mbola ao anatin'ny fisakafoanana amin'izao tsika miteny izay ao arinan'ity tatitra ity dia ametraka ny fotoana tapany arivotsika dia hiditra amin'ny fiderana dia manam-pavita an'izay rehetrarehetra zay fa tavaverina ny ray aman-drenitsika fa nao tatitra tsy mihoatra ny 5 minitra momba ny asa natao tao anatin'ny 5 taona ho an'izany sampana sekoly sabata izany ny natao tao anatin'ny 2 taona voalohany a dia ny famelomanaina ny sampana sekoly sabata na ny antsoina hoe redynamisation dia lasa SBN natao tao anatin'izany a ny fitsinjaram-pahefana fananganana ny mpaninana ny sekoly sabata provinsialy ho an'ny faritany eniny fampivondronana ny mpampianatra ary zaika be isaparitra ny natao faharoa dia ny fampiofanana manana mpampianatra sekoly sabata 577 tsika manerana ny nosy a misahana ny dingana voalohany ka hatramin'ny faheniny eo ampananganana ny dingana fafito ka hatramin'ny faharoambinifolo isika zao a izay a ny bokin'ny apokalypsy no taranja ianarana ao anatin'izany ny fahatelo dia ny fampitaovana boky miisa 700 a no nyzaraina maimaimpona tao anatin'ilay boky natsoina hoe fiangonana eo ambany fahasoapana natao iresahana manokana ny fotopinoana apokalypsy a dia ny boky faharoa araka amby 700 ny resahana makasika ny liturgia ny fiangonana ny faefitra ny serasera natsangana ny tambajotra ifaneraseran'ny faritany enina na communication en ligne tarihan'ny olona mpandrindra ny faritry fianaratsoa fampitam-baovao sy fanamafisanorina ny sampana ny fampianarana
fananganana ny cellule pédagogique ampivondronana ny mpampianatra rehetra ny sehatra eo amin'ny lafin'ny fampianarana hanaovana évaluation sy famolavolana ny laza adina hanatsarana ny kalitao-mpampianarana tarihan'ny olona zilbertin ny fanamafisana ny fitantanana dia misy ny fivoriana fanao isam-bolana fananganana ny komity mpanaramaso amin'ny asa anatiny sy ivelany ary ny fampiofanana nasionaly izay tafiditra ao anatin'ny lanonana ho ataontsika androany satria ny andihan'ny taratra dia mity mpampiofana nasionaly miisa eo amin'ny 50 amin'izao eo amin'izao tsika miteny izao zay zany no tatitra atao mino fa voajany 5 minitra mifanarahana zay no azo natao zany ary zay no vita azo resahana atao anatin'ny 5 taona ny voninahitra dia ho an'Andriamanitra irery any fa izay rehetra zay dia natao ho fantatritsika vahoaka an'Andriamanitra fa sampana velona ny sampana sekoly sabata ary ny fiangonana ny mandroso dia ny sampana ny lavrary makasitraka tompoka la makasitraka tompoka va atao mafleteky ndao aritsika ataotsika metraka ny fotoana ampiaratan'Andriamanitra amin'ity tapany arivo ty asaiko ny tompona andraikitra ny keuriste azafady indrindra sy ny mpitendry satria efa tazatsika ihany koa fa miomakomandry zareo formateur sy ya ia ao arinan'ny fametrahana amin'ny fotoana ny chorale de gos ny dorcas miaraka amin'ny musicien avetrany tonga dia fa voninato ao arinan'ny chorale de gos ny dorcas izay dia nitarika iray mazenga izay mitondra ny dio atsika fiangonana desa de Madagasikara feo ampandresy tamatavy neny famille pasteur zanaka pasteur sy ny vadiny pasteur chorale de gos ny dorcas musicien dia nitarika iray mazenga tesa de Madagasikara ary ny feon'ny mpandresy aorinany feo amin'ny mpandresy tamatavy dia mavonimbonina ny mandry tsara ira groupe John dahory tsika hitsangana metraka amin'ny fotoana ampialatan'Andriamanitra anao hira mahafinaritra be tsika manasatsika mpitiavana hitsangana sady mety saorana foan'Andriamanitra ao anatin'izao fotoana manatantara ho an'ny fiangonana apokalypsy sy ny firenentsika izao dia isaorantsika Andriamanitra dia raintsika Andriamanitra saotra sy dera mbola pareventsika lamako avereno atambar aitan tanatsika tomemono va miaramdea makasinaky fotsiny veritsika miara manao le iatsika yo veritsika faraneo non mafy be misy saotra sidera hoanao le ray mandrakizay isika olombelona rehetrarehetra eo sy ny tontolo misy atsika sy ny tontolo
Mitsiko mafinaritra ianao manerata Voilà, monsieur Pierre. Adasieri. Yundreka sinitu. Idziona tiene panzata solito. Manera Antonio. Asaka no nutrika alohanao andetsika ivavaka ametraka amin'ny fotoana tena tanin'Andriamanitra isika tsirairay avy asondraton'ny vavaka ao fa miainanao Andriamanitra. Iaraka ivavaka isika. Jehovah Andriamanitra io misaotanao zany amin'ny tapam-potoana maraina zay naleonao tompo ny voninahitra naleonao koa ny faribiazanao ary nankalazanao tompo ny zanaka mba aizany zanaka ihany koa mankalazanao tamin'ity sabata masina androany ity dia nankalaza ny fiangonana Apokalypsy ianao to anaty fotoam-pivavahana maraina iny ary amin'ny tapany hariva ihany koa mba ahafahan'ny fiangonana tompo mankalazanao amin'ny alalan'ny fiderana ny seho an-tsehatra maro samihafa zay entina tompo hanomezana voninahitra anao. Izany dia apetraka eo ampelantananao, eo ambany fitantananao, eo ambany fitarianao zay rehetra ho ataonay tompo ho voninahitra ny anaran'i Jesosy. Voninahitra eo any avo indrindra tononona saingatana zany vavaka zany menaran'i Jesosy. Amen. Manatsatsika azo fitoerana moa zany. Makasitraka Pasteur Sylvain.
feno fahasoavantsika hoe feno fahasoavana raha lasama efa vona ve de go tonga de vonimbonintsika le tarika araky dimy a zay efa nlazainy namako teo a ao anatin'tya eto aloha zany tsika de ianoka kely ao anatina ohatrany hoe karazana concert kely mahafinaritra antsapana maninona mihitsy moa satria fotoanan'izany zao fiderana fety be mihitsy yani choral Diego tonga de miakatra avy hatrany a dorcas musicien de aorinany a ny tarika iray mazenga ny TS Madagasikara ny feon'mpandresy reo anankidimy reo tonga de vonona fa ny anankidimy manaraka kosa aorinany feon'mpandresy a dia mandry tsara ira groupe a izany a dia iraka prize a fianaratsoa dia aorinan'izay a ny groupe inona izany Espireux Fort Dauphin di mandihy indray zany reto a dia aorinan'izay mandihy indray zay ny Fort Dauphin dia ny Golden Soldat Mazenga di asina teke tonga de makaty ambadika aty avy hatrany sika voatona teo azafady tompoko makasitraka raha isika mitehaka re tanoratsika reto e mba apio kely kosa le tehake mba ampiakary kely mafimafy kely tokony izay efa mitady hiakatra ihany apio ihany makasitraka tompoko iny tananao nitehaka iny a andray fitahina be iny manomboka raha pitso a mijaora fotoana itenena izao ia faly miarabatsika rehetra izay avy Diego magnano mbala tsara amintsika jiaby mbala tsara apokalypsy telopolo taogno ia itindra ty natokana anay ho atsika rehetra zay apokalypsy natraty telopolo taogno nohony zegny magnasa atsika rehetra iaraka ifaly iaraka irako amintsika jiaby fa atotro atsika ity rety urakoraka beo atsika rehetra
Kianja BAREA raha hitanao miteka ny eo akaikinao dia mpio izy miteka fanampiana ny fiainany ataovy mafimafy miteka sady arahana tsikitsiky raha faly amin'ny tompo ianao dia mitsikitsiky
raha faly amin'ny tompo ianao dia mitsikitsiky raha faly amin'ny tompo ianao raha faly amin'ny tompo ianao raha faly amin'ny tompo ianao dia mitsikitsiky rehefa avany amin'ny farivaratra isika niaraka tamin'ny degoa dia avetrany dia ikisaka ianandretina miaraka amin'ny korala aveny mahajanga ampidiritsika avetrany ary izy ireo rehefa vonona dia rehefa avy mira ny mpandray anjara rehetra miakatreto dia mba ometsika fakasitrana amin'ny alalan'ny tena rehefa miakatra ihany koa izy ireo dia mba ometsika tena mba hompakaherezana azy ireo rehefa vonona dia ndao avetrany ary tokony efa vonibony ny TSA de Madagasikara aorian'ny TSA de Madagasikara dia ny groupe John Lavany Maritsara
Ataovy mafy ny teka ho any zareo jangy io abasy rehefa avy any amin'ny faritry mahajanga isika dia ikisaka kely ao amandry tsara efa migadina eto ry zareo a tsy reraka miteka isika satria ry zareo reto tsy reraka hira ho atsika aiza niteka mabe ho any mandry tsara mandry tsara zay koa miteny salame mbola tsara ho zareo zany salame zay avy mandry tsara ny hira zay atolotra anay avy amin'ny groupe jaune dia hira somary natokana ho an'ray aman-dreny paster sy ny fiangonana Apokalypsy izy le Davida hitondra ny fifaliana sy fandresena ho an'ny firenentsika ao ary filao hely za atsika jiaby miara-mitsangana tsangana atsika jiaby tsangana mitsangana allô 1 2 3 4 alefa atsika en position tout le monde en position somary manenga hely vitintsika somary atao magnan'igny hely izy atsika jiaby allô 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 parapomba ok lasa tsikary Davida Piandrundry ny lohateny iranay Apokalypsy sy ny faminaniana andahoantsika tsy mialaka koa zany fa 30 taona
Biarkan Israel. Asika Israel. Nafaron César. Tumuna Jara. Simama. Hausa Siawe. Hanan Satiaman. Ekalong Sangana. Lakalama. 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 Soma. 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 Yeah. Mianta kita pian juga sika. Saya belum hidup dengan teman. Sabbat. Sika. Sika. Mana dah kita tak. Mana dah kita tak. Bagi saya sana. Lepawan suara. Mana dah kita tak. Mana dah kita tak. Bagi saya sana. Lepawan suara. Sipetaka, sinana, manda piafini da vida veneza. Sipetaka, sinana, manda piafini da vida veneza. Paisa nada sanaye, lepawat siwele. Ura kura kabe. Vavchuela Davida. Vavchuela Davida a Venezia. Sote. A mesa tem que se refamandar a mesa. Ya, amin'ny sivy ora sy sasany alina izao any Sinina any a fa neto amintsika moa vao amin'ny efatra ora sasany. Ndao mba mentsika kopatanana kely ry zareo manaraka atsika avy any a ampitan-dranomasira. Ndao mba mentsika kopatanana zareo avy any ampitan-dranomasina manaraka atsika mivantana amin'izao fotoana zao. Kopatanana daholo maneran-tany atamboaro mitehaka mafy zany ho voninahitry ny tompo. Halleloia! Reny rehetra reny no antsoina hoe hira voatsirambon'ny vava izay netiny reny karazana mpihira avy any amin'ny tapany avaratra andrefana. Rehefa avy niditra tao anatin'ireny karazana hira ireny sika dia ndao indray a hianika ao anatina dia voatsirambon'ny vatana. Efa voninao ry zareo avy any Fort Dauphin any amin'ny tapany atsimon'ny nosy. Ao ve le mpandia Fort Dauphin. Ao mba raitsika amin'ny orakoraka mafy zareo e! Tsy amin'ny lateka zay mahatonga ny zareo mbola tsy miakatra e, aza lateka e! Ndao ary. Tsy afarady famiteka dia mioraka. Oh le roi. Lamako! Tady varina be nareo mandevina le composé teo a. Avereno! Atambaro! Atambaro! Miena anao avy hatrany sehatra farady fy.
tem daholo. Tout le monde est manimbani, tout le monde est morokulani, tout le monde est manimbani, tout le monde est morokulani, tout le monde est manimbani, tout le monde est morokulani, tout le monde est manimbani, tout le monde est morokulani. Et moi je suis faire un canoche, et moi je suis faire un malakasi, et moi je suis faire un canoche, et moi je suis faire un malakasi.
Ajaneteake makasitraka ny faratofay tao anatin'izay dia fotsirambony vatatenany zareo tao anatin'ny dia asina teka mave efa miomakomanao ny izany ampiakarintsika manaraka TS Madagasikara efa miomakoma ny teknisianina ny musicien fa ampitsaivina isika fa isy afo manga lehibe rehefa avy eo mbola tsy mody dia ampiomaniko ihany koa ireto tarika manaraka reto aorinan'ny TS Madagasikara dia ampiomaniko ny iraky ny iraka prize avy any fianaratsoa ao ihany koa ny golden soldat mazenga tonga dia miomana anareo ao ihany koa ny Ambatoboeny tarika Isaya izany tonga dia miomana ihany koa ireo tarika ireo ao anatin'izay rehetrarehetra izay urakoraka be efa pare ve TS Madagasikara leo masina onjakely ery aminareo ery manisa efatra dia tonga dia mahasitsika onja isa roa telo efatra sady mioraka iny tsy anao mimafy dans la tribune centrale la chorale nationale teka mabe TS Madagasikara rehefa vonina raha la jajonji TS Madagasikara nareo avy hatrany sedra ndao azy atsika rehetra eto Mahamasina tarika TS Madagasikara Jason Glenn sy Ando Lalaina hiarahira amintsika izay ao anatin'ity raha ray ity miara-miry tsika rehetra fa haitsika ity aome Zay rehetra vitanao manodidina toa eno mikotava ndreo mifaly avanja ndraindray mandatsanao dia natao toy izany toko ve ny fiainana eto an-tany zay vomangina trany atraizany fetrany la hoe raha mbola misy farany dia manantena trany Tukana edu, leresa kawinya. Jamakan kunai zaniwe, natukaze sose, galulalana e. Bau yazanam fandi turuku, taru baruku, diya is not wrong.
fahasambaranao fa miaraka amiko fambolamia dia misy variny ireo zay faly miteke ia satria moa samy manana ny fiainam-panany ny olona tsirairay avy a misy ao anatin'ny hira izy ny tena hoe mifantoka sy mahita an'Andriamanitra misy kosa ao anatin'ny dia izy ny tena mahita an'Andriamanitra dia ho anao izay tsy nahita an'Andriamanitra tao anatin'ny dia na ilay hira teo a dia tadiava tao anatin'ity filazan-draharaha ity sao dia mba ato ny ahitanao azy a filazana ilazana izay nahita ny romarsia zazavavy kely 3 taona izany a fa mitady azy ny ray aman-dreny ny borivoly kely izy io a romarsia zazavavy kely 3 taona izany. Avy hatrany dia ampidiritsika ry zareo avy any amin'ny faritry Fianaratsoa efa vonimbonina ato tonga dia ampandrosoana avy hatrany a izy ireo a raha efa vonina ndao mba rahatsika miteka mafy manatra ireo e. Aiza le teka ho azy ireo e! Tagny ambala niakatra amintsika amin'izao fotoana izao. Miomakomana koa ry zareo avy any vato fotsy Atsirabe fa mandray anjara zareo fato Atsirabe a mbola tsisy mody e! Ty zany le hoe tonga vitanana na miara-mody amin'ny batabafy la hoe mpangorona sono. Ah. Ndao azy. Meko anao misy ty. Ndao ra moa. Eka! Miala basika minakaby agny, minakaby atagna fianarto agny. Salamat be! Raha ohatra misy olo ato Mahamasina, asio tabataba mafy be! Miala tsigny aminareo ato Mahamasina fa somary banao kidodo kely agny raha sitrakareo. Akasitanareo fe! Ay ve! Ndao ara moa raha ohatra ka vonina dia ho ataosika aso aloha. Saotra andravelo nanjary
taratara ny mpampiditra andravelo naroa miala tsiny aminareo raha igny fa iraka zandry aro mitondra ny teny sady mahay lohatsa vao voatendry sy voafidy koa mitondra ny azavady amin'ty andro sarobidy agnaisa tompony teny fa nomenako nagnabata fao ny zoko ray aman-dreny de jesosy tompony sabata koa magnenga sika anoy iara-mandray ny voninahy Jehova Andriamanitra ray azafady rafa ho fampiarabana ny vahoaka an'Andriamanitra dia andao anangatangana ho voninahitra Andriamanitra ny fifampiarabana sa ataoko taotaogna fa samy efatrasy ny 30 taogna arabaina ny fiangonana soa efa tonga na ny lehibe na ny tanora na agnareo kolonga vita soa ny lalagna esa totoy bato hita na avy eto gasikiara na ny avy agnapita samy avy eto hagnamasaka ny fety koa miakary fianara ataovy ze mety fa masoandro maty ro mampalahelo aia ny artista miakary agnaora velo isaoran'Andriamanitra Andrianagnahary nagnomeny fitahiana ny mpitondra tatimbary fa 30 taogna sa hoe zazabodo fa ndao hiara indihy hiara kododo alefa leka zalahy Imandudungan para-parangan Kawe mandudungan para-parangan Katunggan na malapia pananangay Tuketunggan na malapia pananang Imandudungan para-parangan Kawe mandudungan para-parangan Katunggan na malapia pananangay Tuketunggan na malapia pananang Ityana na tuwale ang angin ikwatanga Ityana na tuwale ang angin ikwatanga Yanare Miantana BAREA MAHAMASINA Yanare Kumbayere Sayanakan Yanare Miantana BAREA MAHAMASINA Yanare Kumbayere Sayanakan Ape! Ale pungset kitutol pa fung na nyul salaya Alefa. Batu
olana pianasa undruan buonyasi kel pultau mauriana ke itwa pelistade Makasita ka tigyan miya nakabya ngay minakabya tanga Fihaonam show trasan telpul tao nga mga raga kuha. So dato. Makasita ka na tanga Fihaonam. Yurakura ka na Fihaonam tsuye regional. Makasita ka. Susumat nga salamat sa mga iretin fateto kurmo fatente na kuha Fiani. Marapi mo kumani Fioni Pandresia. Makatsika rehetra okey. Filazana kely fotsiny iangaviana tiako natahina avy any Madrivalo mba amelona telefôna fa ilo olona tiana efa hatramin'ny maraina no niantso anareo azafady mba veloma kely zany ny telefôna se. Avetsika! Ya filazana manaraka ho atsika rehetra zay manandrifiny D12 zany amin'ny faritra menamena D12 ry dia mba mikisaka kely fa avy eo no mandefa an'ilay afo fotsy manga, afo manga. Dia iangaviana ampanajana ny diakona zany mba ampikisaka an'ilay olona eo amin'ny faritra ny D12 amin'ity faritra menamena D12 ity zany. Na mikisaka miakavia na mikisaka miakavanana zany isika eo amin'ny D12 fa avy eo no miainga ny afo fotsy sy manga. Dahoara. Ao aorianan'ny feon'ny mpandresy dia miditra ny famille pasteur. Aorianan'ny feon'ny mpandresy ny famille pasteur. C'est mpandresy miorake. Makasitraka. Mafana raha ty sa tsy mafana. Faly miarabantsika jiaby zay avaka matavy. Mano fandaminana kely musicientsika. Ty raha lafaly iona zany raha tsy atsika. Raha la mahafinaritra be amin'ny élément izy. Ao raha vana zava-maneno efa rasatsika. Fanasitranana ve nandresy lahatra anao amin'ity fiangonana ity sa antson'Andriamanitra? Ndao vetesitsika kely hoe na tsy hamontsy nazany avy avy e. Na tsy hamontsy na ny avy avy. Diarakily andisy fanantena. Dia mbola manantena anao. Mbola tsy tsika rehetrarehetra zany e. Na dia
mbola misy tsy mila lolona atsika rehetrarehetra zany dava atsika ia na dia tsamotsona na viavy da iarakira miaraka amin'ny fiomboanesy na dia tsamotsona mandisy fanantenana mianisy dia bola manantenanao a zay toy zany izy zao dia mazaraka andriamanitra voatavy efa nandresy tamin'ny any zasanao dia ty toy le iriny ataony amin'izay da raha vonina zava-maneno dava
Vamos
panaiako sului pagagan onehuni huninaitao tenibabakawe ura sura pakawe Adabela isisugunao Maribo kamamiraka Tirisani elupite Yabanira melakabira mnayane One, two, three, let's go! Filazana kely ilazana zay very enina lariary fa ilay izy tany Samaritana teria enina lariary zay tompony zay tena tompony fa misy ihany koa telefôna anankiray soida somary efa eo amin'ny valeralerana ataontsika hoe telo etsy ty misy tosy misy numéro atao anatiny dia tsy atoanao le numéro atao anatin'le izy na atsoinao eto masinay zay mahakasika an'izay filazana izay fa ampiomanina ny soldat golden soldat aorinan zareo dia raisitsika ny famille pasteur asinao rakoraka mbola isy afo manga mbola tsy mainky any ody zay le hira teo aza mainky any andeha asinao ody
misy blouson adiny teria andray mandren'olona rosé dia angaviko ianao zany a mba hamerina an'ilay blouson. Misy sakosy ty a, misy sakosy sao dia ato ny entanao sao dia ato dia makaty amiko anao a fa ato ny sakosinao, sakosy bleu marine. Misy telefôny ty a aty amiko aty a dia makaty amiko anao telefôny. Raha ohatra kosa anao tsy tonga aty a ataovy eo ary ya ndao ary. Golden soldat vevo raha mbola tsy voninareo a dia miomako manano cutulaire asyonja ataontsika départ indraina ionja vonina venareo ary ambony ary amin'ny dedeo ary a dia any amin'ny cdeo manisa efatra isa roa telo ye onja makany. Centrale tonga da tohizatsika asina teko ao atsika rehetra golden soldat efa pareve Iangaviana zany bainina mba ho any makaty amin'ny estra de ty a bainina ya makaty ianao zany fa mamanao zany io mamanao tonga dia alefa avy hatrany any irany golden soldat dia tonga dia efa miomakoana le voatonina teo aorinany a ny famille pasteur dia miomana koa ny solitenany tulaire tonga dia miakatra rehefa aveo a dao ary isa roa telo technicien l'olona Francis a dia l'olona Yarson avantulaire mba makaty kely azavady a izany baininy a niarany sakafo taonareo baininy dia hito mamanao miandry anao eto a makanesa ty ianao fa tomany izy mba alefa le hira le golden soldat azafady a zay eo foana eto foana technicien makasitraka misaotra trany ihany koa ho anareo zay manaraka anay am'izao fotoan'izao amin'ny alalany fahita lavitra RTA sy ny MATV eo ihany koa zay manaraka anay amin'ny tambajotsa tserasera ny Facebook amin'ny page ny radio fanambarana sy ny 7 maritrefy ihany koa izany a amin'ny alalan'ny canal Star Times canal 114 ihany koa zay faly miorake efa vonimbonina ny afimanga fa za mbola misy miala mbola andray tsodrano sady zany mbola andray tsodrano ihany koa ny mpanao délivrance rehetra raha Madagasikara mbola tsisy mody aloha fa alao mahazo tsodrano zay vao mody sahona l'olona zao ny fitiavana tsisy an'Andriamanitra hono ny ohatran'ny kilaoty tsisy lastika tonga dia mibirotsaka foana ka raha vao mahita vehivavy dia mibirotsaka le kilaoty ka asio fitiavana ihany ny Andriamanitra asivo Andriamanitra ihany le fitiavana fa aza mandeha amin'izao ok ao ary orakabe nankaiza daholo varimbariana any ambadika any manao azafady mba sosofina kely ty
Sinda somary masitsika ekibeno Andriamanitra somary masitsika vahidrisy santokonyatsehana nefa ny olona miaritsy lelaheraka tokanybola miendaka fahoana mavatratranfesta kende ranika Makasitraka zay nandray ny golden soldat ireny a zao koa tsika dia andray ny régional ny Tuliar araky ny toromarika ny meny ray amandray pasteur zay mitatana ny régional ny Tuliar dia midina avokoa aty ambany aty mba miara mifaly ho anareo solotena ny régional ny Tuliar izany mba alefa le playback amle tsinjaka bevata ao miarabany ray aman-dreny pasteur Mayolina mivadiny avy any amin'ny faritra Toliary tsy miroro miaraba nahatratra ny 30 taona ny Fihaonam-be Apokalypsy miaraba ny mpiray fanantenana rehetra ihany koa dia solotena
no ato ao aby reo maramilan'ny tompo a avy any amin'ny faritra iny zany a hitatsika avy ao a ny missionnaire ny mpitandrina ny vadiny mpitandrina reto mpandihy reto a dia misy ihany ko zavatra kely mba ho fahatsiarovana atolotra reto avy any amin'ny faritra atsimo ireto a ho an'izany ray aman-drenitsika izany satria araka n'ilay tenin'Andriamanitra zay teny fanevatsika dia izako ianao a voiraky ny tompo amin'izany rehetra zany ka mialohan'izany a ao le playback avy any Toliarany a tsinjaka bevata aloha mialohan'ny fanolorana n'izany zavatra zany any reto ray aman-drenitsika. Jeremy dia iaina zany makeny amin'ny tomobile sao Jeremy la mozika Toliara ho avy tsapiky toy e ndao pisy mozika kely aloha ray aman-dreny mandra-piandrasantsika mozika zany dia mba atavy malakilaky ny mozika ao a fa Toliara manao raha toy androany rolahy ka ny voalohany teny dia fiarabana zoky sy zandry riavana malala ny tonga tsy miarahaba namany tsy malala fomba ka miarahaba ny ray aman-dreny indrindrandrindra koa ny tanora hohabolana ny reko zay ka tena mazava fa ny tany misy olobe hoe tsy mialy zaza ka dia fiadanana ny ho amintsika tsiraray avy. Aiza le playback an zareo ary mbola miandry la mozika tsika efa ao tsara zany la mozika mandroso avy hatrany Toliara tsy miroro Toliara manao raha ahita raha tsika androandro lahy Sans doi n'est rien. Général Ouéré, commissaire Ange Kessi du gouvernement. Zeben, attaquez. Nous c'est la bobo. Le boss qui ouais, Jojo Miller. Président de Techteur. Abidjan Paris, vous n'avez qu'à prendre position. Cheki de Paris, il t'avait parlé. Venez danser, mon coupé de galon, le montant. Il savait que c'est pas moi qui l'ai créé. Venez danser, même pas tout, c'est moi qui fais danser. J'ai pris la position. Vous bougez là. Ça c'est la danse de nous si on prend la position. Président de la légende. Muziki Apollo. Maman de Cristo, bonsoir. Maman de Carlo, bonsoir. Maman de Cristo, bonsoir. Maman de Carlo, bonsoir. Maman de Cristo, bonsoir. Maman de Carlo, bonsoir. Maman de Cristo, bonsoir. Maman de Carlo, bonsoir.
Toliara manao raha zao e. Tsy makororo azy io. Toliara manao raha zao e. Tuliara zao vai tsy miroro mihitsy. Makasitraka andro regional Tuliara. Sorana kely pasteur. Awar. Tsika rehetrarehetra rea otafinay afy Tuliara vetivety pasteur mandrosinareo eo atononareo ray aman-dre pasteur tafio Tuliara ray aman-dre pasteur otafinay lehilahy mahery anao omenay lefona ampitafinay anao awar mandrositsika Yuva o apitafin Tuliara nyakanzon Tuliara izan ray aman-dreny zany asio voragora gape avetsike io zany David andray an'lelefona ao fa ho raisiny iny fa tsy maintsy mpandresy izany ray aman-dreny zany fa tsy maintsy ho tonga Josefa feno ny 30 taona zanany lehilahy asio voragora gape manahaka an'izao fitafian'ny Davida mpanjaka zao zao miaraka amin'ny lefim-po io zay zao lehilahy zao asio fitabataba be
Mahakasitrake. Hitatsika amin'izao tena bôgôsy ny ray aman-dreny. Bôgôsy koa hainao pasteur. Ya. Makasitraka ny régional titulaire nanome zao fitafiana mahafinaritra zao ny ray aman-dreny pasteur Maël Sinateky. Filazana kely Kianja avy any Zarefata Tsirabe Antsiona Ramaheno fa miandry anao eto arina eto dadanareo. Zao tsika dia andray ny famille pasteur hitondra soratra izay efa tazantsika eto amin'ny Kianja ato. Menonareo avy hatrany sehatra raha vonina ny teknisiana tonga dia lefa avy hatrany ny hirany zareo. Ndao are! Apokalypsy. Rahito rito si aminan. Pastor Mayor nung itarikanay. Isora na yatran. Ifitahin niray. Siyuto sa kairat siya now. Ila Jehovah ray ngunyan niyay. Minusay pambola utayin now. Utak chini telu puluh tahun na manarakiray.
Tina urakuragai manjaku sarangazoa metsats mety tsaragody raha voninareo tsaragody Atsahamasina izao ihany koa ny manaraka anazy eo cette province aorinany Tsagody de Bonglava régional Bonglava aorinany cette province de manana avy hatrany zay efa vonina Tsaragody Atsahamasina tonga de vonina ny régional Bonglava sy ilay cette province tonga de vonina avy hatrany mandeha de mandeha fotoanatsika mbola tsy mody teneny akaiko an'izay mbola tsy ody leo mba miara-mody amin'ray mandray pasteurtsika sady zany ve mandray fa mahery Tsaragody zay mpandresy mioraka Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, God's treasured one. Heaven chose you for the month of July. Mid-year miracle, shining in His light. You walk with grace and favor that cannot be denied. Ancient of days called you His own. Before your first breath, He loved you. Hallelujah, hallelujah. He knows your name, oh, before you came, oh. Tuki avy any merina foany misy mitady atambadika ato Tuki avy any merina foany And if you could stop, if lights for my generation. Every day now my celebration. Everyone in the province are in the every day. All I know is celebration. I know the power they for my body. So Régional Bonglava aorinany cette province aorinany io so the Holy Spirit inside of me. So I just get a boat. Oh yeah. Good night to sickness and brokenness and pain. Grace and away and they flow through my vein. I am sufficient in everything. I bring the change. Holy Spirit they control me, oh. Holy Spirit they direct me, oh. Holy Spirit
Makasitraka e! Teka ho andry zala tanoratsika. Andefa ny afomanga isika sa tsy andefa? Rehefa fetiko havana be ohatr'izao tsy maintsy misy afomanga foana tsato zany. Régional ny Bonglava zany hoe ao anatin'ity mpandrainjara eto hiakatra eto zao ity no alefatsika ny afomanga tompokove. Régional ny Bonglava raha vonina tonga dia miakatra, raha mbola tsy vonina ny régional ny Bonglava dia le 7 province, raha mbola tsy vonina ihany koa le 7 province dia miakatra ny Vatofotsy Atsirabe. Bonglava, Vatofotsy, 7 province, aizanareo. Zay va te hahita afomanga, mbola oviana voaviany sisia. Satane! Mbola avy! Barea! Aiza le téléphone, areto le flash e! Avoaka daholo ny téléphone Android, ny ASTC, sy ny rehetrarehetra. Areto le flash e! Makasitraka, reny efa hitako mirehitra reny, nendry Dadato Fernand, nendry Tantine. Sy mpamanja kely a, hita fa tsy very akory a, ohatry ny kopoka reo, ohatry ny antatiny izy tamin'ny mbola kely. Kely, iza naranjy? Rokaya! Mamany Rokaya, azafady a, tsy very izy akory fa maka-toerana etsy akaiky ny eny tompoko? Rafalion, misy mitady anao ny ato. Ya, okay. Aiza le flasy atao manoatra mihetsiketsiky kely le telefone. Aiza kosa dia tsisy nitondra poste Android avero tsy mirehitra eo. Miara ofa le izy, isa afiavana isa roa telo. Ziu, zu, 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 zu. Mak sutaga, urakuraka be. Zany afomanga. Vatofotsy no miakatra amintsika amin'izao fotoana izao, asiana urakoraka e! Vatofotsy, zay maresy dia omena mana miafina. Vatofotsy, misy soratra anarana eo amin'ny aritsy malala. Okay, 10 soratra zany nataony zareo reto. Misy afatra tiana pitaina, eno tsara ny jereo tsara ny fihetsika. Ho antsika zay tsy mifankahita amin'ny fianakaviantsika dia ato aoriana ny estrady ato a. Misy zaza any amintsika any a, mety ato fianakaviantsika dia mba aterina eto azafady a. Ireo ankizy ireo a zay hitantsika, ho antsika zay tsy mifankahita amin'ny fianakaviantsika dia mba eto ny point de repère ato amin'ny teknisianina ato aorianana eto azafady a. Mankasitraka tompoko! So bakaka mijery fitaty tonga dia vavany a. Awas!
Nilalantar si mura-mura si mancisisip ni faurita Rambulay total awanat faurina numis Jesus tsika io Zambakif zany ao anatiny mangidiny misy mamy Rambulay total ao anaty fahorinany misy faharetana aza mba kivikivy zany Jesosy tsika io aza mba kivikivy zany ho Tena faly azo atao anaty irany liturgie tsara zay ira zay a mafinaritra be afomanga ranabavy tsy afoya ranabavy tsy afoya tovavy kely firtondry ranabavy kely tsy afoya zazavavy mangamanga kely ato arinato afomafy ty ma ty afomanga misy How's that, Yahweh? How's that, Yahweh?
Puateia. Uma cima dele a guitarra. Abreta olha tiro, abretsar. Eu, habuni. Volta a câmera tsara para visual. Hai sale tiro. Te espera. A boca se afoga. A boca se afoga. A boca se afoga. Ishi da casa titi da ke. I falsa ti vale. I testa ti vede. A culpa be. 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 A culpa be.
maneno mamaraparana ratatatatatatatata awas I'm
tsy miaraninao fa anao re anaty ady eriko raha resy aneny unene sona beriko lazaina anante fanidamboe melohan'ny tsotrano a dia mbola misy iranankiray pirehitra telefôniny ao fa iroso kely a amin'reto a fandaram-potoana foy dia foiretsika aloha amin'izao fotoana izao pasteur dera mbola ao a pasteur erjoa serila a pasteur sylvain sabotson raha mbola ao nareo ka afaka mekansy dia arosoko avy hatrany ia isaorantsika an'andriamanitra ny fotoana rehetra androany isaorana koa ny zavatra rehetra fankehitriny a dia misy reto formateur sekoly Sabata Nasionaly izay navita fiofanana nandritry ny herintaona tsy avy eto Antananarivo izy ireo fa manerana ny Madagasikara manontolo ho tsofon-drano amin'ity anio tia dia ampandrosoana ho ety aloana zay ety ambony zay tafiakatra eo ihany koa ireo section délivrance ary indrindrandrindra ireo évangéliste zay vita fiofanana ka efa nambara fa ho tsofon-drano anio dia angatahana avokoa hiakatra ety anoloana dia angatahana koa zany ray aman-dreny pasteur Sylvain hiakatra ety anoloana anatanteraka an'izay vavaka sy tsodrano lehibe izay tsika dia avy eo tsika amarana fotoana satria avoriana tsisy ohatry ty raha lasiana bavy ary indrindrandrindra avy amin'ny lafy valonosy izy ireo ka mendrika raha nato zao fa 30 taona zao ny tsofon-drano satria dia ty ny fivoriana lehibea zay fa niomanana izy ireo tanatin'izay herintaona mahery zay tanatin'ny fiofanana ka dia melohan'ny anaovana tsodrano a ampandrosoany délivrance nationale a ampandrosoany koa ireo pasteur évangéliste fiofanana zay anao ny asa mba androso a ety anoloana melohan'izay mandra-patongavany ireo section délivrance
mandra-pahatongavan'ireo evanjelistra izay ho tsofondrano dia ome koa ny flou nasionaly ny sekoly sabata alohan'ny fitenenana anazavazavana fofio makasika an'izany a formateur national izany. Minanao aray aman-dreny fitenenana. Ny formateur national dia misy 70 tao anivon'ny fiangonana Apokalypsy mianatra nandritra ny eritaona sy efa-bolana teo izy ireo taranja 720 no niofanany ny fitsofandrano dia mbola tao any amin'ny régional nareo tsiraray avy ao anatin'izany ny fiainianana dia manaraka ny certificat fa ny atao eto amin'ny faha-telopolo taona ny fiangonana Apokalypsy dia hoentsika lanonana nomeza amboninahitra n'Andriamanitra raha ny fotsiny dia omeko ny tompona raika avy hatrany any anohy voninahitra Andriamanitra irery any. Misy ankizy avy any Kongo aloha raha mandehandeha nareo avy any Kongo ankizy anankiroa dia miakaraka ela aty amin'ny altara aty fa mitady anareo ny ray aman-drenareo. Ya miakatra aty ambony aty areo zaza zay tsy miaraka amin'ny reniny ihany na miaraka amin'ny ray aman-dreniny miakatra aty aloha aty dia aty anareo no alain'ny ray aman-dreninareo. Ya misy zaza tsy hita Iandry sy Jordan avy any Kongo. Sy Iandry avy any Kongo raha ohatra ka any dia mba manatina ny pasteur Jeria eto amin'ny estrade eto zao. Rayanina koa manatina ny mamany eto. Iandry sy Jordan avy any Kongo raha any asaina mba anatina ny pasteur Jeria eto amin'ny estrade zao. Zora tompoko. Vonina daholo ve ny sekoly Sabata national tompoko? Ay, zao ny anaovantsika azy ireo section délivrance hoentina mavaka koa ve fa eo avokoa? Mandroso aloha efa sao dia tsy mazaka le any. Zay ankizy mandehandeha any tsy misy ray aman-dreny miakatra mandeha makaty amin'ny altara aty. Zay ankizy tsy mahita ny mamany, tsy mahita ny dadany, tsy mahita ny olona araka taminazy dia tsy mivoaka ny vavady fa miverina aty. Miverina aty dia eto amin'ny altara eto manantona ny olona jao. Tsika hivavaka ary dia atsangano ny tananareo kavanana. Jehovah-Andriamanitra raha eo araka ny teninao Jesosy manao hoe mandihana any amin'izao tontolo izao ataovy mpianatra ny firenena rehetra ary dia mitoriany filazantsara amin'ny olombelona rehetra. Ao anatin'ny fitazana inko dia misy tompo ny fampianarana. Ao ny sekoly Sabata lehibe, ny sekoly Sabata tanora ankizy ka dia reto mpanomponao izay fianianana vita fianarana, vita fifanana ao anatin'ny volana vitsivitsy ary anao ny asa mamoniteur azy ireo sy ny mamonitrice azy ireo ka dia mitsodrano azy ireo zay amin'ny anaran'ilay Jesosy Kristy lohany maty tamin'ny antsasakerinandro tao pasana telo alina natsangana tamin'ny maty tamin'ny andro fahatelo. Jehovah ho amin'ny akavio amin'ny akavananareo. Izy ampitombo ny fahasoavana sy ny talenta ao anatinareo. Izy nomeny fahaiza-manao aminareo. Izy hitasy hitahiry ny fiainam-panahinareo. Izy ampitombo fahalalana sy fahaizana ho anareo. Izy anome fahaiza-mampita fianarana ho anareo. Dia Jehovah ny voninahitra, an Jehovah ny fahalebiazana, fo amin'ny alokosany ny osotra sy ny fitahina manomboka amin'ny androany ity amin'ny anaran'i Jesosy. Halleluja. Amen. Eo ihanytsika. Tonga dia itoy ny vavaka sy ny tsodrano ho an'ny section délivrance nationale izany régional ivavakatsika ary ankehitriny. Asandrato ambony ny fanondrotsika tsiraray avy. Jehovah raitsy tompo, ndreto ndray tompo ny section délivrance avy eo nivon'ny fiangonana Apokalypsy maneran-tany. Izy reto Andriamanitra ray dia ny rahinao ihany koa manao hoe mandiana sitrano marary diovony boka avoainy dia amin'ny fefa nahazo maimaimpony ianareo koa dia manomeza koa maimaimpony. Mangataka ary izay Andriamanitra satria ny teninao hoe tsy amikerina mipatantsahana fa mifanahiko ianao
Jehovah tompony maro. Ho dia mangataka ilay fanahy fitompotetrolony sy fendrianany izay. Ary tsay mivatravatra zany Jehovah amin'izao ora izao. Irotsaka ny fanahy fito avy alohan'ny seza fendrianana. Anositra ny section délivrance tsiraray avy. Ka ninninona ho tondrony izy ireo sy hodorana izy ireo dia ho may, ho potika, ho rodana, iongotra, enjera, ary dia potika sy rava ny seza fiandrianany Satana noho ny amin'ny herin'ilay Jesosy Kristy nampitsahatra ny fanalitra latsadrato amin'ny atsasak'herinandro. Aoka tompo vita-batsisany fanamasina izy ireo. Aintsiriko ny tananao Jehovah. Anaovana izao fagagana sy famantarana ny anaran'i Jesosy zanakao ilay tokana. Dia aoka izany osotry ny fanamasina izany. Anositra ny section délivrance manontoro ahafahan'izy ireo manao ny asanao. Ho potika ny asan'ny maizina, ho levo ny dragona, ho potika Beelzebuba, ravy anaro Lucifera, potika ny herin'ny zaza vavindrano ny kalan'oro vaziba noho ny herin'ilay Jehovah mitoetra ambony sy fendrianana sy ny fahefan'i Kristy nampitsaratra ny fanalitra latsadrato amin'ny isan-kerinandro. Izany osotry ny fanamasina izany any hanositra ny mpanompona tsy avy amin'ny fahafenona Jehovah ray ny anaran'i Jesosy Kristy tompony Sabata. Amen. Aogositra afaka midina avy hatrany afaka midina avy hatrany afaka midina iangaviana antsika rehetra responsable any amin'ny vavahady rehetra mba tsy hamoaka zazakely tsy ray aman-dreny mitarika azy. Misy zaza hitako eto dia Israel. Misy zaza hitako eto Sissan rasa. Aprende le flash, le telefone. Hai delle flash, hai delle flash. Ilasana ireo olona avy any fianaratsoa izay niaraka tamin'ny lolona poeta dia eny amin'ny toerana izay nanateran'ny fiarona tamaraina no angalamanareo. Dia niaraka tamin'ny lolona poeta dia eria amin'ny toerana tamaraina ihany no angalanareo fiara. Alleluia. Zay zaza very rehetra zany tsy hita magaviana mahitondra azy etetsika. Zay rehetra mahita an'ilay zaza dia mba entina ty ambony aty daholo. Zay rehetra mahita zaza dia entina ty ambony aty ampoa. Ilazana isika avy any Tamatavy ilay mipetraka ary amin'ny sity 65 hektara varatra ery amin'ny jiro lehibe misy ny chorale sy ny pasteur ny fotoanantsika zany fa eo zany miandranay ny lolona tiana izany tsika rehetra avy any Tamatavy mipetraka ary amin'ny 67 hektara eo fotoanantsika amin'ny jiro lehibe misy ny chorale sy ny pasteur makasitraka indrindra hoy le olona tiana. Le mpandian'ny faritany mba ato arinan'ny estrade daholo misy filazana maromaro reto tsika mila mihaino tsara aloha fa tsy mikorobaka isika vahiny rehetra le avy any Ambohimarina ka tsy mahita spesial somary mitangorona kely avato amin'ny ato amin'ny écran ato amin'ny akaviako avato ato amin'ny parking moto
ay parking moto fotoananareo a le vahiny rehetra avy any amin'ny faritra ka mivanta reny Ambohimarina itosy a dia eo a parking moto ny fotoana ndasy loha asesiko tsara ty fara folo taona avy any Ambotona miandry anao i bebe na rovana ato ambadiky ny estrady ato fara folo taona Ambotona rola ila awa soran'Andriamanitra avo indrindra noho ny fandarana teto androany dia mangataka ny evangelista malaky mangato aloha ato entinam-bavaka vavaka ho an'ny zaza rehetra ity vavaka ho an'ny zaza rehetra aloha ty vavaka aloha tsika vavaka ho an'ny zaza rehetra aloha tsika Jehovah-Andriamanitra tsy toavy indrindra ianao le manana fanahy mahery mpitaridalana mpanolo-tsaina matoky ay tompo am'ty fotoana ty fa eto ny anjelinao maro mangataka aminao Andriamanitra avereno ny sainy reo zaza rehetra reo anantona ny ray aman-dreniny ho aketo amin'ity estrady ity amin'ny anara maherin'i Jesosy Kristy fanahin'i Jehovah isitona anareo aketo amin'izao toeran'izao ho eto amin'ity estrady ty ho eto ty tokoa anareo rehetra noho ny amin'ny heriny ny fanahin'Andriamanitra avo indrindra noho ny amin'ny heriny ny fanahy mpitaridalana sy mpitondra amin'ny fahefan'i Jesosy tonga eto ianareo nareo zaza rehetrarehetra ary tsisy zaza very eto naray ary fa hita daholo amin'ny tana maherin'i Jesosy Kristy no miaro an'ireny ary mitondra eto noho ny amin'ny voninahitra noho ny fahalebiazany amin'izao andro fisandratana lehibe izao dia miverina eto izany voninahitra Andriamanitra voninahitra ny eo an'ny avo indrindra halleluja amen ny ray aman-dreny Jérôme avy any Morondava miandry anao to amin'ny estrady eto ny madama anao ray aman-dreny Jérôme l'olona Jérôme avy any Pasteur Célestin ila zanakely zany zay mahita ny Pasteur Célestin vady fa tadaviny zanany izy izy tsy dia mbola salama ery amin'ny poto vy atsimo ry zany izy miandry azy eo zanany sora tompoko ao ary angatahana mba alalana kely ny eto amin'ny estrady fa mbola misy vavaka azy tsodrano ho ataon'reto ray aman-dreny evangelistra zay vita fiofanana anatanteraka ny asa fanompona zay netsony tompo azy ireo ao ary mangala toerana ianareo rehefa avy eo misy zazakely anakiroa toa hita raha tsy eny akaikinao ny zanakao dia mba tokavy eto aminjareo ny zaza ireto ao ary mangala plasy avokoa ianareo ray aman-dreny Pasteur Isainy ao ary eny ary ry pasteur rehetra noho ny voninahitry Kristy sy ny fahalebiazany sy ny fahatsarany dia voahiraka indray ianareo anao asa lehibe noho ny fivoahanareo tao anatin'ny fiofanana ara-panahy ary fiofanana ara-tsaina fiofanana ihany koa ny ara-batana izay endrasana ny ondry sy anangonana ny ondry vavakitsika ary mitsodrano anareo Jesosy ianao no naniraka ny mpiandry rehetra matoky sy mino ay tompo amin'izao fotoana zao fa ny ositra izay mbola tsy azo ny apôstôly tamin'ny fotoanany satria zao dia efa andro fiafarano ny fahatongavanao dia ho asory amin'ireo hosory amin'izy ireo tsy raharay avy zany ny ositry ny fahefan'ny tanana ny ositry ny fahefan'ny fampianarana ny ositry ny fahefan'ny fandravana ny ositry ny fahefan'ny fandianana sy ny hery dia tononona amin'ny fahefan'i Jesosy Kristy ho aminareo ne zany ary fanahy mahery ny hidinao aminareo anao fagagana anao famantarana ary andehanareo ka tsy horeraka ary ny herin'ny voninahitry ny Andriamanitra avo indrindra dia andrakotra anareo hitaridalanareo ny fanahy mahery ny Jesosy
ho aza ny aniderany ko mandrakizay amen. dia eo ihany ianareo pastera fa hitsodran'ny fiangonantsika amarana fotoana dia atolotsika ny ray aman-dreny pastera rahambiasa erotsirila izay vavaka famarana tsodrano izay ivavakantsika avy eo andray ny tsodrano Jehova raha eo tsy herinay natanjakainy natanterahany ty fahatelopolo taona teto andro ty fa dia ny herinao sy ny fahefanao ny asa tamin'ny fahavelona ka teraka ny teninao hoe ny maso rehetra hita azy ahitan'ity zavatra teto mahamasiny ity zao tontolo zao ny malagasy rehetra ny fanjakana rehetra ny kristianina rehetra ny fanadia izay nandefina azy azy ireo zay nanohitra rehetrarehetra ka dia deraina ny anaranao Jehova ankalazaina ny anaranao itodidohody ny mpanomponao misy ny efa lasa misy ny manendera pitso misy amin'ny latsinainy tatany ny dian'izy ireo mba ho tonga ny amin'ny toerana zay nengany tahaka ny tantananao azy nandroso no hitantananao azy ny verina rakofony ranao ny lalana rehetra zay andianany any rakofony ranao ny fiara zay andianany any ny tananao mahery ane hitantana ny fiara sy ny diany tsirairay avy ka herendozy eny andalana eny tsy manana fahefana ny asany devoly dragona Lucifera Belzebuba satana devoly menarana ela kokolamby fazima zazavavy ny rano fa na ratsy rehetra eo dia ekoaka eo any lohantsika tsirairay avy satria mahery ny Andriamanitra ivavahantsika zay varotra dia azo tombony meo papana didina ny vola didina ny fitahina ho tonga isa-tokantrano ary dia ho ambiny karena ny tsirairay avy ho ambiny mbola amin'ity taon'ity ny tsirairay avy ny asan'ny tananao dia ho ambiny Jehova fitadiavana taonao ny asa fivelomanao dia ho ambinina sy anjary ka tsisy apokalypsy antratsony fa miamitombo ny arenanao fa raha kely ny andohanao ho lehibe indrindra le afaranao ry apokalypsy satsy zany ve raha iso nitsodrano avy amin'ny tomboary ary Jehova niteny tamin'ny Mosesy ka nanao hoe mitenena amin'ny Arona sy zanany hoe izao ny teny hoentinareo mitsodrano ny apokalypsy hitay anao ane Jehova ka hiaro anao hampamirapiratra ny davany aminao ane Jehova ka mindra fo aminao hanandratra ny davany aminao ane Jehova ka hanome anao ny fiadanana apokalypsy 30 taona manaraka apokalypsy 30 taona manaraka apokalypsy 30 taona manaraka Ura-gura-kape! Tonga avany amin'izay nengany avy tsika tsirairay avy. Sora to. Ya, filazana amin'izay ny diakona rehetra ny skoty rehetra ny tompona andraikitra rehetra ny samaritana mba tsy somotontsika fa mbola hanorina nyre fitaovana rehetrarehetra ifanomentanana fa tsy tonga dia motontsika miasa alohantsika zany zao fa tsy tonga dia mody aloha janona kely aloha le fekira isorana ny komity fahatelopolo taona ny totona fotsiny andro namasaka tamin'ity lanonana ara-panahy lehibe ity